Topolasy topovavy dia ankafaliana hatrany ny hiaraban'ny fandarana miara-manonja ho antsika rehetra amin'izao fotoana izao izay mandray ity fandarana ity. Androany fa 5ny volana Jolay 2024 miaraba isika rehetra izay manjo izany amin'ny alalan'ny tambajotra sosialy. Miaraba antsika rehetra ihany koa izay mandray izany amin'ny alalan'ny onjam-peo sy ny fahitalavitra eto antoerana zany amin'izao fotoana izao, satria dia marobe isika no efa mandray izany avy hatrany. Izany dia arabainay ireo mandefa ny fiarabana ao anatin'izao miara-manonja ifanatrehanay amintsika menakavy izao. Ianareo any Paris, any Marseille, any Lyon, Chambéry, any Brest, ny any Djibouti, ny any Nosy-Belleville, marobe ianareo izay mandefa an'izay araba izay. Ny nangataka kokoa ireo namana tsy mafoy ao Ambomanga kely ao, ny Enitosy, ny namana tsy mafoy any Andoharano fotsy, Mahajanga ao anatin'ny Antsoatarby moa zany na laharany Tarby izay hifandraisana manokana amin'ny miara-manonja dia marobe ireo afatra izay arotsantsika menakavy ao. Betsaka ny torohevitra avy any aminareo, ao ny fizaram-baovao, reny vaovao izay zarainareo ihany koa na ifampizaranareo aminay ireny dia betsaka ny tsy maintsy amarinina mba hahafahana manao zara hevitra ao amintsika rehetra zany, mba hitondra zavatra ao anatin'izay hoe marina sy ny rariny sy ny voamarina ho amin'ny ara-dalàna izay tsika rehetrarehetra, satria dia manongila tsofina n'izao miara-manonja izao ny akamaroan'ny vahoaka malagasy sy ny vahoaka manerana an'izao tontolo izao, indrindra ny fitondram-panjakana, satria nahitana taratra izany tamin'ny alakamisy tamin'ny zoma teo tamin'ny rencontre ny gouvernement sy ny solombavamboaka zany. Mbola ho avy eo ny solombavamboaka antsika hitatitra an'izay endriky ny fiaonana teo amin'ny solombavamboaka sy ny gouvernement tarihan'ny premier ministre lehibe ny gouvernement zay niakatra ny feo ho an'ny andaniny sy ny ankilany, ho an'ny fitondram-panjakana izay miezaka miaro tena amin'ny fandehan'ny raharaha amin'izao fotoana izao sy ny fitantanana ny raharaha amin'izao fotoana izao no any département izay tantaniny zany manao izay mety ho fanomezana misa miabo zay. De fantatry ny rehetra hoe auto-satisfaction zany rehetra zany, miezaka ny mampifaly tena eo anatrehan'ny vahoaka sy eo anatrehan'ilay mpanao fanaraha-maso ny asan'izany gouvernement zany amin'ny alalan'ireo parlementaire na ny assemblée nationale hoe manao zahay ary tena miezaka zahay ary zao sy zao ny zava-misy amin'izao fotoana izao. Kanefa ireo solombavamboaka hitantsika tsara tao anatin'ny adevitra tamin'ny faran'ny herinandro iny na ny teonivon'ny solombavamboaka teo anivon'ny antokotrika Madagasikara izay manentana ihany atao anatin'ity miara-manonja ity, na ny solombavamboaka ivelan'izany izay avy amin'ny tsy miankina dia tsy nitsitsy fitenenana mihitsy tamin'ny fiaonana tamin'izany gouvernement zany, tafiditra ao anatin'ny andraikitry fampizarany rotota voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenina mihitsy zany rencontre ny gouvernement sy ny assemblée nationale zany. Ary ilainy zany satria izany no manatsikafina sy izany no manaitra ihany koa zany hoe inona no zava-misy izay tokony hanairana n'izany mpanatanteraka zany na ny exécutif zany, ahafahan'izy ireo manitsy ny diany raha mbola azo itsina ny dia, ahafahan'izy ireo ihany koa mamantatra lay voamanadimy kely samihafa ao anatin'ilay fitantanana ny raharaha-mpanjakana ka mety tsy todina tsy tafiditra ao anatin'izay fandarana asa izay. Ary mety ihany koa ahafahan'izy ireo mandray izay sosikevitra vaovao avy any anivon'ireo solotena ny vahoaka mivatana dia ny solombavamboaka zany. Zay mazava-dehibe azy fa ny solombavamboaka dia mametraka an'izay hoe contrôle ny asan'ny gouvernement izay, ary manao ny interpellation samihafa, manao ny question réponse sy ny tsetsy voafaritry ny lalàny zany. Ary zay ny solombavamboaka azy izay mireprésente ana circonscription électorale iray avy amina distrika zany. Dia nanatanteraka ary tsy mikosomaso an'izany inotsika
amin'ny fahatongavany izy mianadary vavy eo sy ireo solomavomboaka namana samihafa zay niatrika izany a dia mbola isy mitaritra sy hifampizarana ny amin'ny hoe inona sinona ny adevitra tao fa raha teny amin'ny ainao manjery ny hitantsika dia hoe nampiakatra amin'ny feoan'ny premier ministre lehibe ny gouvernement fa nilaza ny zava-misy eto amin'ny firenena koa ireo solomavomboaka zay tsy mikosomaso isika ny amin'ny hoe zao ane no zavatra adidy tokony ho raisiny zany fitondram-panjakana zany ary zany rehetrarehetra zany a dia mampirisika ny solomavomboaka satria ny zava-misy amin'izao fotoana izao ny fahasairana voaka satria ny toekarena eo ihany ny politika eo ihany fa ny ara sosialy dia irany rehetra mahita amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe tsy manana paikady hiatrehana izany na handaminana izany ty fitondram-panjakana ity ary dia hitantsika amin'izao fotoana izao fa tsy misy zay tsy maneho hevitra na reo pomba nyty fitondrany ty ary manaitra ny amin'ny sao dia adinonareo fa miakatra ny vidiny menaka misy andro mpanohana nyty fitondrany ty miteny an'le hoe teny efa tsy takany vahoaka mihitsy amin'ny akabeny ny fiakarany ppn mihitsy na io vary na io siramamy sy ireo fampiasany vahoaka amin'ny andavanandrom-piainany isan'andro sanandro sy mamelombelona ny ainy zany dia manaitra zany ihany ko reo gazety maro samihafa ny amin'ny hoe memiakatra ny fampiasa ny kojakoja isan'andro fampiasa mivoaka zany dia mila anairana ny fitondram-panjakana raha to ka mbola mahatsiary toena fa misy fitondram-panjakana eto raha to ka mieritreritra fa misy nomena ndraikitra eto tsika moa rehefa miresaka hoe vahoaka dia ny ponina nyresahana amin'izany avy hatrany dia mametraka fanontaniantsika hoe lay ministerany ponina zay verino départementa ngeza be amin'izao fotoana izao ve tena manao ny asany ara-dalàna ary manana n'izany politique nationale na population zany ahafahana miady ao anatin'izao tsy fanjari-tsakafo zao ahafahana miady ao anatin'izao olona fiarahamonina eo amin'ny fahafahany miaina amin'ny andavanandrom-piainany zao satria tena tsy tafavoaka raha ny voaka malagasy ny ministeran'ny varotra ny indostrie sy ny asa tanana na ny mika tena miasa ve zany départementa ministérial zany tena mijery ve zany sa manao sarinady fotsiny ihany le manao an'le gilet dia midiny eny amintsihana samihafa eny dia manao an'le hoe hijery ny fiakarany vidiny entana fa tena mijery ve zany amin'ny akapobeny hoe mety sy ampy ny voaka malagasy ve ary takatry ny voaka malagasy ve zay fahafahamividy zay amin'ny alalan'ireo vidiny entana samihafa zany ireo fiakarany vidim-penina na ny inflation amin'izao fotoana izao ho an'eo anivo ministera ny vola ny amin'ny fahitantsika ny amin'ny hoe aiza ho aiza ny fandrindrana ny vola na io balance de paiement na ny balance commerciale miaina araka ny tokony izy ve zany ny resaka devise fifamezivezen'ny vola malagasy amin'izao fotoana izao fantatry ny eo anivo ministera ny vola ve zany rehetrarehetra izany ary tena miditra ny recouvrement andreo recette fiscale samihafa ve mandeha amin'ny atsakany sy andavany ve zany ka tena tody ety anivon'ny vahoaka malagasy zany no resahantsika amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe tena ilaina lay fifanatrehana reo aloha ny azo lazaina hoe tena aingana fanakaiky amin'ny vahoaka na io ny ponina na io ny varotra na io eo anivon'ny finance fa afaka mbola miresakitsika ny amin'ny hoe aiza reo départementa ministérial samihafa zay misy endrika mafana amin'izao fotoana izao ny poste io hitantsika io ny eo anivon'ny fampianarana ambony io hitantsika io mafapana reo personnel ny administration technique na ny paty eny anivon'ny université rehetra manerina ny saika ny faritany amin'izao fotoana izao mafana zany raha zany akoatriny hoe nisy fihetsiketsehany mpianatra samihafa teo azao moa zany dia ho any raha-pitso andeha ndray ny fanadina mpanjakana voalohany ho atrehany zaza malagasy dia ny CPE ahoana ny fanomanana sy ny fihetrehana izany reo mitaky vacation reo hiasika izany ny amin'eo ray mandre samihafa zay manana olana arabola ara-pitaovana hiatrehana amin'izany rehetrarehetra zany efa voaomana ve zany efa milamina ve zany zany rehetrarehetra zany no na tsara endrika ny hoe tsara iny fionan'iny ary nisy donanandeha iny na fahandrehetra ny jery ny amin'ny hoe tsy azo atao mipetrapetrapotsiny zany mpanatanteraka izany
Mpanatanteraka moa efa nysafidiny amin'ny hoe izy dia fisaraha-pahefana ray manokana mihitsiny ka anjarany na izy avokoa no mandamina ny rehetrarehetra eto indrindrandrindra ny eo anivony zany présidence zany. Tsika tsy hiteniny amin'ny hoe reo ministre reo ve anjarany solombavam-baoaka no mahita fa raha ny zava-misy aloha hatramin'ny omaly nahita reportage tsika tamin'ny fahitalavitra tsy miankina miresaka ny zava-misy any atsimo dia to mamerina ny resaky ny député Fidèle Razarapera teto ny amin'ny FSS zany. Izy moa mbola ho avy eo everitsika fa sy resaka kely amin'izay hoe tena araka ny tokony izy ve manana politique nationale na hijerevana an'izany mponina izany ve ny eo anivony zany départementa izany sa andraikitra nomena fotsiny fa mavesatra satria maro ane maro ihany izay olona par accident tonga teo amin'ny fitantanana ny raharam-panjakana zay. Tsy mitsara isika hoe tsy mahay, tsy mitsara isika hoe tsy atonina azy ny andraikiny fa itsika hoe mbola mety misy dingana samihafa angambana pour être ministre na mba ho tonga ministre dia tokony mety misy dingana samihafa angambana aloha mety ny ratovina na mety nandalovana ahafahana mimana amin'izany andraiky mpanjakana lehibe zany fa tsy ho an'ny olona zay te hisehatra zany ary zay mahatonga ny rehetra hoe aoka izay le andrakandrana zay mahatonga an'ireo mpanohana fitondranyireo tsy isika to miara-manonja ihany na ny mpanohatra ihany fa na ny mpanohana fitondrana ary miteny manao hoe andriamatoa filohan'ny repoblika tena tsy izy io gouvernement io tena namary tena tamin'ny faran'ny herinandro teo reo mpikambana eo anivon'ny gouvernementa nanamary tena tamin'ny faran'ny herinandro teo ny anivon'ny primature na premier ministre ary nampomeo anatin'le raharaha efa tonga eto akaikitsika eto ny député n'Ambanivolo député n'Ambanivohitra député Rodin rakotomanjato zava-dehibe zany rehetrarehetra zany amin'izao fotoana izao niarika ao anatin'izany rencontre zany manana ambara betsaka mihitsy izy fa hotsika hoe ohatra ny namaly an'le miara-manonja namaika an'le mpikambana teo anivon'ny gouvernementa rehefa tena nenona ny intervention an'ireo ministre ao anatin'ny gouvernementa amin'izao fotoana izao dia misaotra anareo zahay satria tena mihaino miara-manonja manondrana tsofiny isan'andro ianareo mpikambana anatin'ny gouvernementa na ny mpanatanteraka amin'ny ankapobeny satria rehefa nenona le intervention teo dia misady rese na ny ekipa miara-manonja anatin'ireo solombavam-baoaka na ny amin'ny filazana ny zavatra ambaranay ato anatin'izany fandarana miara-manonja izany dia atao hoe mahafaly zany satria tsy miteny amin'ny rivotra isika na miteny ao ambadiky ny sary sy ao ambadiky ny micro fotsiny isika ka misady rese mivoaka malagasy mampahafantatra azy ny zavatra tokony hofatana fa misy mahafantatra ihany koa zany hitompona andraiky mpanjakana any tsy nidiany izy ve ahafantatra ny tokony ataony izy ka hanana paikady vaovao anjarany zany fa mitondra an'izay adidy izay isika ary zany fitondrany an'ny adidy izany dia hoe mirazotra amin'ireo rehetra zay lancerana alerte amin'izao fotoana izao na io mpanao gazety na io mpikirakira FB na io ny fandarina tahaka izao iverenantsika amin'le adevitra Gaël Bourgia teo anivon'ny France 24 zany iverenantsika amin'ny CNN namoaka an'izany raharaha zava-misy any atsimo zany rehetrarehetra izany ny amin'ny hoe raha tena nanana an'izay vision raha tena niomana hitondra fanjakana fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao fa tsy variana fotsiny nilaza an'ireo grand projet samihafa zay impossible ny ahatanteraka azy ary tsy ananana vola amin'izao fotoana izao nisy olo-mavamboaka mihitsy ara moa ny teny tamin'le rencontre gouvernement sy ny assemblée nationale hoe PM ve plan Marshall ve dia mey izy ao anatin'izy zany hoe efa ridiculiser ny olona lay fitondrana adevitra vaovao tsika moa tsy te hitantara ntsony tamin'iny hoe colloque natao tany atsimo tamin'ny faritra telo iny satria mampime ihany draindray reto ny zavatra tao ahoana nieritretanao zavatra ngeza be ohatrin'izany vola amin'ny faritra iza no ahodina any amin'ny faritra telo na vola mpanjakana iza na ahoana no anaovana recouvrement anatanterahana n'izany grand projet rehetrarehetra izany tsika tsy miteny hoe ratsy zany fa hotsika hoe ndraindray sao dia mampanofinofy ny vahoaka ihany zany rehetrarehetra zany fa ny zava-misy aloha dia miainga ary efa mandeha le adevitra zay hifampiresahana amin'izao fotoana izao ny amin'ny hoe io atsimo io hoe aza atao zanakalo hafa io atsimo io ary mampimenga izy fitondram-panjakana zao mahita
mitsanganjavatra hafa foana zany fitondram-panjakana rehetra ny fandimby fa rehefa nareo ny tonga teo tany atsimo ny akamaroan'ireo vaoka ireo fa tateo arina voavay ny adevitra to ohatrany tsy de maromarina le adevitra nareo ny teo de mipoko zany delestage zany fa ngany isy nahafantatra an'izany delestage zany teto Madagasikara zao am'izao fotoan'izao miverina na amseny amin'ny hoe phénomène kapahoditra Gaël Bourgia de zany ny problème de mahafinaritra moa misy ponina avany endro mihitsy misy mpanakanto sy ny sisa amin'ny teny ho aminy hoe teny ila reny zavatra reny mba ho tsapa n'izao tontolo zao mba ho tsapa amin'ny fitondram-panjakana fa tena misy marary zany ponina any atsimo zany eto akeketo ny député député Anarivomambo district Anarivomambo elaela tsy tafitro zay moa fomba fitenenana kely zay député Rodin va ny antsinanana any tsy tafahoana dikan'izay tsika amin'ny rahalahy mianaka dia mifampiarahaba teny eto tonga soa dia maromaro adidy amanandraikitra amin'ny farany herinandro ny solom-bavim-boaka ny antena sakelena ny anafa antsoroana sy lolo avina député Rodin miara zay zava-misy zay ihany koa mifandehan-draharaha am'izao fotoana zao eto zatsizy ary
voalohany a fiarabana arapaina ataontsika minaka avy a tratrany tia latsinay ny vaovao anonja ny tantara ny zavatra misy a zay le vahoaka vao tonga sainy satria tsy nalala ninina fa vombaka tanteraka andre bracelet reny vombaka tanteraka ny akanjo zarainy vombaka le 10,000 kely satria tsy fantatra vola fivin'le vola reny ny zarainy isam-baravarana isaky nadalana na tsy fantatra na nisy 20 taotrany de zarainy natotona entina nambaka an'le vahoaka vombaka tanteraka le vahoaka fa soa ihany fa teto miara-manonja teto député tim teto député fa ny tao anatin'izany ny ekipa ny RNDM maretraretra ny mpanohatra mitsangana nianao ary fenitra sy ny laza ny voaka malagasy hoe ory voaka malagasy eo misy zavatra tsy manjary to amin'ny firenentsika de andao niaraka sika menakavy niaraka nitsangatsanga antsika namboany niaraka ary zao namana faniry any valopolo isanjato zay nitenenako hoe tamin'ny mata député ambanivohitra avany an-trano napetraka ho député hiaro vahoaka ilaza zava-vahoaka zany ny zavatra misy tsy mihaino an'iza miara-manonja izany ary voamaly ara député hafa avany amin'ny toerana hafa avany amin'ny province no mangataka amiko hoe mba ahoana nazahoana ny kasety andefana azy any amin'ny zavatra misy any satria zay zavatra maloto hitonay zay fiarabana voalohany ny teny teo namana faniry alohany lesahako an'ity resaka hoe inona ny vaovao satria ny teny ny président mpanina zany ny président ny assemblée nationale zay isorana be deabe tsy nampatsiara satria nampatsiaro izy ary nylaza hoe rehefa vita zavatra de anao tatitra voalohany a tsy nataony ambany zavatra zay niazaka zahako androany le vahoaka malagasy isany atongavako any tokantranonao ilazana aminareo fa zay mbola ho avy eto daholo netrarera fa mialany daholo ilazana hoe inona ny tononkira inona ny tononkalo ary inona ny restation anga premier ministre niarovana an'reto ministre reto teny amin'ny CCI vato mipetraka namana faniry ny restation ary zay nefa nitenenako herinandro indrona niakatra teto fa ho avy nay ny restation de ho avy hoe inona ny restation ataony de zao ny tononkirany fa ohatrany hoe misy zavatra be deabe avy any an-danitra iraraka anampatsiaro raha nantsiaro anao efa nitiniko teto zany tamin'ny andro alohan'ny naravany fitondran'ny président Ratsiraka de mileny lazaina hoe milliard zay miteny de milliard zay miteny de milliard de zay nefa rany kango tsisy telo volana efa bola natao raha izay rava ny fitondrany ny arema tamin'izay fotoan'izay misy zavatra mampalahelo kely tiako amboana ny zavatra tikatra namana faniry de aveo mekonondray le izy ilazako ny zavatra zay le tonokalony premier ministre zay mba ilazako amin'ny vahoaka fa tonga de tatitra mivatana mihitsy satria miara-manonja de efa fantatra fa isako mifokotany any amin'ny commune rehetrarehetrany ary zay nisorako be dibe raha bako ny base rehetrarehetra tato anatin'ny tim fa feny base nefa niry feny era ny zay no mahatoko mpanohatra ary maizy azy ny tim satria tsy nisy nanana an'izany hoe base isako mifokotany zany ary natrany amin'ny fokotany commune satria lalàna amin'ny fempanohatra raha metraka lalàna ianao ka hiditra amin'izany hoe anangana toko politika zany aloha fantatra ny mpanao politika fa rehefa anangana politika de ny lalànao anatiny io de hoe tsy maintsy manana ianao olona farafakely ny 10 isaky ny district zay efa afaka manangana an'izany toko politika izany fa ny tim matopokoa de rakotra daoly hatrany ambany base hatrany amin'ny fokotany ny commune ny district ny région manana an'izany tsika amin'izao fotoan'izao ka izany no teninako fa nisy zavatra nampalahelo loha ty ary ho teneniko eto fa mba ho tonga saina tiliara-manontolo zany satria misy grevy eo ataon'ireo mpandraragno ao sisiko fa mahamenatra tsy mbola nisy teto ambonin'ny tany zany fa ninona ny tokonan'ireo mpampianatra reo mpampianatra eo ao aminatin'ny sisiko ny tiliara voalohany namana faniry de hoe ny sainam-pirenena ony de tovanana orange zay mibaiko omeny ngia chef fisco ary zay ny takin'ireo olonareo anasorana aingana diaingana
io satria dressé zany le anangatsaina ary asiana orange ny sainam-pirenena mampalahelo tsy niainanty atao amin'ity Madagasikara tay anisan'izany teto ambonin'ny tany raha ty fitondrana manahirany ty hoe za moa sy teny hoe mambahoaka intsony fa tsy fatana na misy misy firiny ty azy fa ho hitatsika eto zavatra hoe zany ny ainana zay nitondrana azy faharoa manaraka zany efa nitsika ray ny miara-manonja dia tsy anasafo anao ny atoko-panohatra tsy amety amalifaly anao nareo fitondrana fa itsikera aloha teneniko eto zany ilaza sy anoro ary nitsikeraina voalohany indrindra dia hoe ho anareo tandapa ao Ambotsoroatra tamin'ny fitondrana tamin'ny président Valimana tsy an'izany hoe tsy mitovy zany fa amin'izao fotoana izao misy an'izany hoe mivoaka ny tandapa faniry dia midina dia mizara kit scolaire atao tsara finosana ho an'ny janaka zay manana ekipakipany eo anatin'le fitondrana zany any amin'ny base zany hoe ny EPP hoe ty fokotany anankiray ty dia ny tena mpitolona ato mpitarika ny tolona dia IRD dia midina izy menakavy makany manatitra misy 50 misy ronja misy 100 misy 50 dia anaterana kit ao anatin'izany menaka sardine sy ny fitaovana efa nisesesy io zavatra io satria ny présidtika zany ny président filoham-panohatra dia nakany mangany resaka mangamily iny ndatsaka izy menakavy nakany tandapa fa hoe andeo nefa misy namana mpitarika mangamily mpitarika ny IRD dia lasa ndray tandapana Ambotsoroatra nakany mangamily naninona zarakitany izy hoe misy EPP amorodala ny azy eo amorodalany moako mamay azy fa tsy mieritseritra hoe vahoaka malagasy rehefa manao zavatra ianao na dia atao hoe sardine ray ary na dia hoe trosy anankiray ary no zarainao dia zarao eran'ny EPP ho an'ny mpianatra malagasy io fa ho tasaiko eto manko ny tsenjeriny jiaby premier ministre rehefa avy eo ny inona avy ny zavatra nyresahany tao inona ny tsenjery netiny tao ho an'ny fiainan'ny vahoaka malagasy fa zay fotsiny zavatra mampaloha ajanony fa mampiady ny vahoaka malagasy ataonareo tandapa ao Ambotsoroatra io zany hoe zay kamakamanareo io anie tsy volanareo e tsy volanareo tsy misy an'izany hoe efa arynareo tsy tokony tsy an'izany tandapana Ambotsoroatra zany tsy misy an'izany hoe tandapany any avoloa zany ary zay nanaratsianareo taloha tadidiko tsara 73 député ho anareo MRD 73 député na niditra reo tamin'izany na nilahatra tamin'izany nitolona tamin'izany na ianareo vo napakenzona vaovao reto anao IRD anoana fitonana fa tsy nisy an'izany tao tsika nitako hoe raha vao ny gouvernemanta apetraka satria zay nandontona ny président Iradjomampianina hoe nisy tandapa nisy gouvernemanta anankiray manokana natao teny Ambotsoroatra zay le izy ka izay no nentiko voalohany arabanina ny vahoaka omeko ny fanirana sady manaroatra kely ihany koa no miseto kely miaina kely ao anatin'izay fanazavana zay zava-dehibe zay nentin'ny député Rodain tamintsika izay eto tokoa dia harabaina ny antoko tiako Madagasikara natratra zay fa 7 taonan'izay ao anatin'ny fiainan'ny antoko politika ny faharatrarina taony ohatro zany na dia tsy eo amin'ny fitondrana ara kanefa mbola miroborobo ny antoko raha ny résultat ny élection teo tena ampahanetretena ny resahantsika député Rodain voalohany ny résultat ny antoko tiako Madagasikara na législative io na communal tsy miresaka IRD na IRK tsika eto satria fitambarana antoko vitsivitsy zany plateforme zany hoe ny TGV ao anatiny ny MMM ao anatiny ny freedom ao anatiny ny antoko maintso ao anatiny iaraka isika ao anatiny ny avia ao anatiny et ainsi de suite misy parti maro ao anatiny zany fa ny antoko tiako Madagasikara dia antoko tsy plateforme fa antoko manokana izy zay mibatan'ireo solombavim-baoaka reo ny batany laharana izy ataontsika hoe faharoa tamin'ny communal fa reto composition na plateforme na parti politique nitambatambatra reto zany voafony tao daholo le atokotoko kely samihafa zay tena antsika hoe raha tena ny élection tsika tsy miditra présidentielle satria ny remise en cause na élection présidentielle mbola adevitra be iny fa mandeha tsika atao anatin'le législative sy le communal ny ahitantsika taratra amin'izany voalohany kely antoko tiako Madagasikara tamin'le résultat miainga avy amin'le parti politique le tena parti politique ary mbola matoa
mbola tafatsangana sy mbola miaina tahakan'izao lay antoko politika dia eo lay fikolokoloana zany antoko zany ary zay anisany nampatanjaka amin'ny fitondrana PSD tamin'ny fotoanandro ny sinjay JSDM zay na jeune social démocrate teto Madagasikara anisany nampatanjaka ny antoko Arema ny fisian'ny tanora Marema ny fisian'ny Serema ohatra sy ireo fisian'ireo vondrom-pikambanana ny asa maro na ny branche tao anatin'izany antoko zany nanao éducation citoyenne tao anatin'ny parti nampatanjaka ny KFM zany ny fisian'ny Tarabo Maraina ny fisian'ny gazety Inongo Vaovao nanaovana communication interne ny parti ny mpikambana tao anatin'ny parti nampatanjaka zany nampatanjaka ny antoko MFM MFT tamin'ny fotoanandro ny fisian'ny Mapika MM député Rotain ny fisian'ireo rouge expert zay niasa teny anivon'ny université enina manerina Madagasikara ary nanana zay cercle de réflexion zay zany antoko zany tamin'ny fotoanandro dia zany mbola misy endrika zay hoe voatazo ny antoko tiako Madagasikara manana jeune team mange zany antoko tiako Madagasikara zany misy vehivavy tiako Madagasikara ne ka nateo raha nitranga 2009 dia mbola teo ny jeune team man'izany antoko zany teo re vehivavy team man'izany antoko zany la preuve hitantsika farany teo iza moa ny tena niasa mafy tena hoe nanao tsy omby aloha nikarakara n'ireo nanao akanjo mena tamin'ny 20 févroary député Rotain nandray anjara mavitsika eny ny vehivavy tiako Madagasikara ary tsy mitsahatra mivory sy manao redynamisation isaky ny district zany antoko zany matoa zany mbola miaina satria zay raha teo koa ny ambaran'ny texte ao anatin'izay lalàna ao fian'ny antoko politique zay hoe ny éducation citoyenne zava-dehibe dia manontany zany tsika amin'izao fotoana zao le odiny resany député Rotain teo manko tsy odiny Zatia Rocher fa odiny député Rotain le ody ho anareo antoko amin'izao fotoana zao anaty fitondrana ataoko mihitsy hoe TGV inona zany zao le éducation citoyenne anareo na le rafitra raha manahirana ihany mijery azy inona zany zao satria izay ny tadiavin'ny parti politique izay ny tadiavin'ny lalàna zay natsangana tamin'ny teteza mita ary zay tena hoe hametraka amin'ny maty anina ny fomba fanaovana politika izay sary rehefa tonga fotsiny le mpitondra fanjakana dia natao anamasina n'le mpitondra fanjakana lay plateforme tsika tsy miresaka an'reto karazam-pikambanana satelita kely be da be reto satria tsy zany fikambanana zany tsy zany mitazaina ny ao anatin'ny raharaha toko zany fa zay zany mba tiatsika hanakarana sainy rehetrarehetra hoe matoa mbola miaina ny antoko tahaka izao matoa mbola afaka miteny afaka mbola mitondra amin'izay hoe rôle na contrat pouvoir mbola mahavita démonstration de force ngezabe mbola miteny ny solombavam-boakany ary mbola afaka miroso anatina fandarina tahaka izao ireo mpikambana ao anatiny dia isika hoe mbola misy zavatra voavolavola voakajy ao dia inotsika zany député Rotain hoe mbola voatazona izany fiainana antoko zay ngezabe zay d'ailleurs manana ny filoha nationaliny manana ny birao nationaliny mametraka ny congressiny ary mametraka n'ireo rafitra hatrany ivelany zany antoko zany ka hoy sika hoe arabaina ny tikotiko Madagasikara raha ny vaovao efa entsika mety hiditra mivatana eo izy mirahalahy Maxime sy Andrianjato fa mety mbola hiteny moa député Rotain zany alohan'ny teny hoe rehefa vonona ny fidirana izy mirahalahy dia ho ampidiritsika indray eto amin'ny plateau izy mirahalahy député Rotain otroja tokoa le mandrapatonga n'izy roalahy zay tolona mavitrika tokoa ato anatin'ny ty miara-manonja atyka ary tena mpandalina tanteraka n'izany hoe fiainam-pirenena izany fa hitodika vetivety ako amin'le efa vita ny fiarabanina n'ireo nataotsika sy ireo tatitra tena somary nanakotana saiko maly na manavaniry dia hiditra ary io ho an'ny vahoaka malagasy ho an'ny vahoaka malagasy nindrindrindra valopolo tapitrisa lazaina fa tantsaha ho anao ny valopolo tapitrisa lazaina fa miaina valopolo ao anatin' zany ny eo ambolam-bahoaka ray manontolo somary ny fanina ny loha tamin'ny sabotsy fa ino nreto atony reto ary hoentina makay reto vahoaka reto zay ve no hoe fampandrosoana atao ry namana fianiry
fa le mpivoatra kely tsisy di mampalahelo na jereo tsara za tsy tena niditra ny tanàna tana teo tazako tamin'ny sabotsy mifanindriana andreo manomboka makany tamena mandrapato iny mpivarotra kely na mpivarotra gazety na mpivarotra inona de enjehana tsy avela mivarotra fa io fahananareo inona nomenareo nefa nareo milaza fa hoe mitombo ny arika reny malagasy mitombo amin'inona rangatia anaty posiny no mitombo misonitra farim-piainana malagasy misonitra amin'ny onona reto mitengy après ministre zao anatin'le station mitombo oziny a ny orinasana tsangana fa nanao tatatavy zany misy taty sao de vienareo paiso sady vienana tsy nianatra reto olonreto le vahoaka malagasy mitady misonitra le satria ino ny antony ko tapainareo le olona nasianareo naka statistika naka patanty ianareo mpivarotra morodalina sy mpivarotra mofo gasy mivarotra ko mivarotra ketapotsy maka patanty daholy reny ny orinasa lazainareo fa natsangana sananan'olony reto tsy any amin'ireny ninona reny miasa ho an'ny tenany mamely tena mba tsy ho enjehanareo fa nasianareo nandovoly izy a anaovanareo ny zavatra mahafinaritra anareo dia avy eo nyroahanareo menakavy enjehana potehana ny zavatra mingainany ka zay natonga hoe instate olo nresahanao dia après ministre fa misonitra zany a ny orinasana tsangana eto Madagasikara misonitra satria isaky indray meta raha de mpivarotra lasopy izy namana erika zay reny ny kotinareo reny le mpivarotra kely na inona bombo voanjo na inona fa tsy maintsy makapatanty a rehefa reny ny tonga de tonga amin'ny statistika maka an'le statistika de reny na ampidirinareo anatin'io fa mitombo tokoa zany orinasa mitsangany zany satria statistika tsy any ny jereny mifampiasam-bola ozy a eto Madagasikara de tonga de olo ny mpamatsy vola nisolotra ozy mibetsaka ny rano natao no avy amin'ny etra-panjakana satria nandoetra daholo le vahoaka teneniko mivatana aminao andramatoa premier ministre ahoary areo ny gouvernemanta fa re olona rehetra nandrika roa amby roapolo tamin'ny roapolo sy roa arivo nampandoavinareo etra tsy sasatra na fanentanana etra nalefa ny miakanjo manty sy mibeboty a manentana miaraka amin'ny commune na manendrika an'olona andoa etra fa inona mivokatra le volana lohany fantrana tanteraka fantrana satria tsy mba afaka nysitraka zay azo nareo mena izy fa ny zavatra azo teo ampelatana zay natonga nitazana ihany aho maly tamin'ny ena manjery anakany natresahany ramatoa député anankiray to niakatra aina manjery niaraka tamin'reto nitazako tao fa nybe nisy ny asa teneniko aminao raha ao commune ao amin'ny district misy any any région tsy teny afa zany hoe manaitra izy mpandoetrany any misy asa nitsangana inona na taxi brosy na pitarika posy na cycloposy ninona mba menareo azy foatran'inona fanendrehana etra alohany nefa tamin'irey sady tsy nidina ny kidiarana tsy niasa fa na tomobile raha tsy maintsy mipetraka tsirikaly ireo tantsanga ny afaka ny varibokatra tsy afaka nitondra vokatra fa ny masom-boly kely de davina taminareo raha tsy misy fa nareo menakavy tao amin'ny fitonana zay tipo amin'ny député anareo no mizary satria nareo ihany tena mitona ny député anareo de mako aminareo de mizara maka ny ministère-ny agriculture reto mba zarazareo any fa takina aminao ho anareo fitonana naka izy arasa amboary avoay fitaony zavatra natao président Ravalomana de fanaovana zesy eo ambaty zaka io fandravanareo io nanangana an'io a ny président Rajaomampianina de fitao io a de avoay de zareo amin'io ny vahoaka malagasy ny zesy faza miantoko miara-nombonanto koa amin'ny karana anafatra zesika eto Madagasikara de amidy lafo
asa nataonareo tany aizadiny fa nanao rantany ambavohatra na atsapy ingana ray na ray azy tena teneko ameo statistika tamin'izany asivy manao tatiny naport ministeranareo misy rano anankiray nataonareo ve tany nataony duranoitsy fambolisora reto vavaky reto avy any États-Unis normo zany reo daholo nanao 23 commune na rano ao anaty nitatry ny hoe napiditra rano isaky ny anina zany nitatitra mandesa premier ministre misana tamin'izany ty sekoly misy sekoly vanina natsanganareo afa-tsy amoron-dalanao rivo eny an-dalany reny mankandro ao anatin'ny région tasy lokonareo amin'ny lokonareo dia hoe sekoly manara-penitra le sekoly eo kaiky raha mpitehanareo fa hoe tamin'ny androny président Ravalomanana fa aloha ikatona fa ty asiana fa mihitatsika eo le zavatra hoe anakay nohita eo hoe inona zany zay le saina tsy tena ambany be le fisainana inona nataonareo tamin'izany sekoly tany tany andrefana ray mantosy tany tsara hatrany Moramanga rehetra any dia zadiny fa le son excellence ambassadeur ny Angleterre taloha teto Madagasikara tamin'ny andro président Ravalomanana izy mivady reo manangana sekoly raha Madagasikara fa fanjakana tsy hita fa misarona fa rehefa tonga hitanareo any zany antany zany natanio asefy zapy ny draine na sefy sikoa inona ny natsangana tsisy any fa ireo izy mivady reo daholo nanangana rehetra any ambanivohitra rehetrarehetra any hatrany Moramanga rehetra any dia tsy menatrareo maka an'le mapy avy ndraikeo premier ministre tsy haiko reto na makany an'inony reto na manafaniry na akany an'inony dika aleany reto ndraisinanay le mapy le nitenin'ny président Ravalomanana leo isaky ny 2 kilometra satria tamin'izay le hoe teny reny mampianatra isaky ny 2 kilometra dia asiana sekoly ary efa tonga teto zany misy député anankiray ao aminay eo miaraka tao amin'ny ministre taiziko asako-razana Ramatory Finitsirana sambo anankiray ngeda be no mitondra an'izany sy fitaovana ho an'ny sekoly amin'le 2 kilometra io fa tongonareo namidinareo zany vavolombelona amin'izany ireo vy rehetrarehetra nanaovana andreo tranondreo ray sambo reo tsy hita nasinareo azy fa izao zany izy rehefa mipotrinareo zany hoe anangano dia premier ministre sekoly isaky 2 kilometra ho avoaka zany letana fa nasitrika tany ohatran'le tramway raha zadiny namana faniry le tramway fa tonga nataony président Ravalomanana sy nolomo machine zao vao mody apotra dirizo zany vo atsangana fa nasitrika tany ohatran'ny zavatra nisy rehetrarehetra any misy azy fa ivoaka zany reo ananganana le sekoly araka ny programme nitenen'ny premier ministre hoe isaky 2 kilometra asina sekoly raha mbola tianao koa porofo miako anareo ao amin'ndiatandapa avy any aminay ao tokotaniny ao nanaovany anankiray tamin'ireny etsany teo naka tamin'ireny alohan'ny varotana an'ireny 300 ariary vidina vita ny sotra vy tsara tare vaovao anaovana sekoly amin'ny vahoaka namidy teny sotra ohatran'le boky ihany koa zany tsisy nahita zany voaka malagasy fa sainginy le menareo tanteraka tamin'ny herisetra dia tsisy samy teny herisetra nakanareo fitonana herisetra zany nanapitenareo varotana ndreny sekoly nataony olo ndreny zany hoe tokony efa feno sekoly daholo isaky ny 2 kilometra akoatra ny sekoly efa misy mba tsy andehanana ankizy lavitra amin'le taona fasivy d'accord ya nafana mihitsy zay fanazavany député Rodin zay azotsika horitina amin'ny manaraka angamba député Rodin le resaka ty hoe mitombo ny orinasa ny afana mandresy izany mandrefy izany dia ny vahoaka mahita hoe ny tombo ny tamin'ny tsy anasy eto Madagasikara dia afahantsika mijery zany hoe raha milaza fa mitombo ny orinasa nefa ny tsy anasa dia maro dia maro amin'izao fotoana izao dia tsika hoe indraindray misy statistika mba mila jerevana ihany zany ny amin'ny hoe orinasa madinika sy ny sisa ny formalisation ireo secteur informel zany dia tokony hazava sy avaka tsara mihitsiny zany manoloana an'ireo hoe misy fananganana an'ireo PME zany amin'ny fitantanana ny raharahana société za moa mbola resahany zany tsy ny statistika ihany nge zany fa tsy maintsy miresaka ny resaka
ino moatsika zany ity EGDM saina ery atanina renina ty atao amin'ny EDBM teo amin'ny TVM taloha fa misy toromarika efa azotsika avy amin'ny namana technicien député Rodin efa ao amin'ny antso atarby ao izy mirahalahy zany raha toka efa tafiditra dia afaka miditra vaitano atao amin'ny antenne miandry anareo ny vaoaka malagasy Guy Maxime sy Zoukbe Andrenjato Vonson. Faly miarabantsika rehetra manaraka ny fandarana amin'ity androany ity. Ny fandarantsika miara-manonja moa fantatritsika fa rahantsika isan'andro eto amin'ny radio MBS. Somary miova endrika kely ny hitondranay sy Andriamatoa Vonson Andrenjato ny fandarana androany. Tao anatin'ny volana maromaro dia fantatritsika hoe niainga tamin'ny antso no nandaminana ny fanehoan-kevitra teto amin'ny fandarana. Ny androany dia ny famotaona izay mirahalahy ny mba hahafahana mitondra fomba fijery anankiray indray amin'ny fandarantsika izany eto amin'ny miara-manonja ka dia anterina ny arahaba ho antsika rehetra na ny eto an-tanindrazana na ny any ampitan-dranomasina. Fantatritsika moa hoe ny nahafantaranareo nay mirahalahy tany amin'ny fiandohany ny volana septambra tany dia ny fandarana resao aloha dia tao anatin'ny ady hevitra fanakalozan-kevitra ny fahitana sy ny famakafakana ny toejava misy hitantanana ny firenena no nitondrana azy teo amin'ilay lafiny fanabeazana ny olom-pirenena ihany koa ny todiana na ny zava-misy teto an-toerana na ny any ivelany, izany hoe tsy miala amin'ny raha politika amin'ny ankapobeny manerana an'izao tontolo izao. Fa tena ny mahasoantsika kokoa dia ny fisian'ny fanoerana teto Madagasikara ary ny asan'ny fitondram-panjakana ka dia miaraba nio Vonson Andrenjato. Miaraba tompoko. Zay ngamba no ela fa iresaka kely géopolitique tsika androany Vonson amin'ny hoe ny firenentsika amin'izao tsika miteny zao dia raha ny régime Radjoelina zany dia mi-mandat, izany hoe amin'ny 2020 ny volana Jolay ho avy zao dia mipaka ny mi-mandat ny Andriamatoa Andry Rajoelina filohan'ny République. Maro ny zavatra nitranga tao anatin'izay heritaona izay tena ny rosoantsika tao anatin'izay sehitry ny fanoeran'izay sy nanamafisana ny zavatra misy mitranga teto amin'ny firenena. Anisany tao anatin'ny velirano 13 izay nataon'ny filohan'ny République dia ny mahakasika ny Élysée Barsa. Élysée Barsa izay fantatritsika hoe raha ny fanambarana kariary nataony na tamin'ny programany na tamin'ny fanehoan-kevitra maro samihafa tamin'ny hainao manjery dia nilaza ny filohan'ny République ny amin'ny restitution de Élysée Barsa. Fantatritsika nefa fa ny volana Jona lasa teo dia anisany nataitra ny rehetra ny degré izay noraisy ny fanambakevitra ny loholona frantsay mahakasika ny île glorieuse décret 2021-734 izay misy article 3 tamin'ny 8 juin 2021 lasa teo ny amin'ny réserve naturelle nationale manomboka izao ao anatin'ny archipel des glorieuses, izany hoe ny terre australe et Antarctique française dia lasa ny frantsay zany ny île glorieuse. Ina ny azo ambara satria eo amin'ny lafiny géopolitique dia ny fanjakana malagasy izay raha ny tatitra nataony
ministre ny affaires étrangères dia anisany adihevitra ny entina teo nivo Sadek zany Île Glorieuse zany ary nytoanany Sadek ny fanjakana malagasy misy fifandonana ara-diplomatique zany raha izay no lazana azy amin'ny ankapobeny ina ny azo ambara satria tena anisany azo ambara hoe programme anankiray izay nieritreretiny ny vahoaka malagasy fa anisany ampiavaka ny Floratsoela. Mamerina ny arabe ny géopolitique moa zany na ny géostratégie dia fantatsika fa raha hafa mihitsy zany eo amin'ny fomba hitantanana ny zao tontolo zao ary izany endriky ny izao tontolo zao zany dia tsy vao hoe tamin'izao taonjato iainantsika izao fa efa hatramina tany dia izay foana no fomba nandrindrana ny fiainan'ny zanak'olombelona teto ambonin'ity tany ity zany hoe aterokalao io ary zay mihitsy no andikatsika malagasy ny atao hoe diplomatie tsotsoritsika ohatr'izay mantsy le izy rehefa mandalina ny atao hoe géostratégie tsika na géopolitique satria ny diplomatia no endriky ilay serasera ifanaovana makany amin'izay fampiarana ny géostratégie zay dia tsaraina mivavany eny zany ny olon-drehetra amin'izay lafiny rehetra zay dia anjaratsika no mijery an'izany satria tsika malagasy inge manana ny sotoavina atsika manokana ary tsy hoe nindramina tamin'iza ny fomba ahafahantsika miresaka ny atao hoe diplomatie fa na dia firenena iray vonintrevina zay isika tany amin'ny ampivoambon'ny taonjato fafito ambin'ny folo tany hoany 8 indrindrindrindra dia fantatra fa tena firenena mahay miresaka an'izany atao hoe diplomatie zany ny fanjakana malagasy tamin'izany fotoana zany raha raisiko ohatra fotsiny tamin'ny andron'ny prime ministre Renilay Arvony rehefa tonga ny protectorat frantsay 5 dia avetrany dia napetraka mazava fa tsy maintsy mandalo ao Ambotsoroatra satria nalain'ny gouvernorat général zany ny administration française zany zay tantana ny Madagasikara tamin'izany fotoana zany niarany tantana mantsy satria mbola teo fahefany ny fahampanjaka tamin'izany hoe manomboka izao dia tsy maintsy mandalo ao Ambotsoroatra zany hoe mandalo eo anatrehany gouverneur général ny fitantanana ny Renilay Arvony ny raharaham-pirenena rehetra dia hoy ny prime ministre Renilay Arvony tamin'izany fotoana zany hoe rehefa ninterpellen'ny frantsay hoe mahafantatra izay fa mbola misy taratasy tsy mandalo ao Ambotsoroatra trany miakatra eny an-tafiavaratra dia mivaly teny Ngaby hoe tamin'izany fotoana zany dia hoe nalatsiny mihitsy amina roi intendant frantsay fa ny zanak'anabaviko izao mihitsy no nasaiky nitondra an'le taratasy dia narentirentiny ohatr'izao nanamorona n'iny Ambotsoroatra iny satria ny teny frantsay moa nazy hoe désormais à partir de maintenant toutes les correspondances du premier ministre Renilay Arvony devraient passer, doivent passer par Ambotsoroatra. Nandalo teo mihitsy nadikany tamin'ny teny gasy fotsiny zao le izy tena malagasisy mamazava tena ny zanak'anabaviko nandalo teo Antaninarenina tena nandalo an'iny Ambotsoroatra iny tena rangarangany ohatr'izao le taratasy zay tokony hoe ampandalovina ny Ambotsoroatra dia toramemo ny frantsay satria zay le diplomatie zaika zany ingena atao hoe diplomatie ary io diplomatie mialatsiny fa ohatrany hoe hidirantsika amin'ny lafiny tena ahafantaran'ny olona azy ohatr'izay le diplomatie inge que de fait tsy makany tena diplomate
rehefa jerenao zany mijery an'lay tombotsoan'ny an-taniny sy ny ankilany ny fiarahamonina sy ny zavatra tokony hoe hivadika ezaka eo anatrehan'ny fampivoarana ny tontolo akapoben'ny maolona dia ohatrohatr'izay le nyraisantsika raha teo moa zany a dia saiky nandalovan'ny pirate be deaibe loatra ity Madagasikara ty a dia ilay philosophie espiègle zay zany a ny tena ohatrany hoe na diplomatie teto Madagasikara de be deaibe ny zavatra mitranga am'zany endrika fitantanan-draharaha teto Madagasikara am'izay lafin'izay fa ny tena marina de zao rehefa mandinika tsara tsika ny amin'ny fifanarahana eo amin'ny Madagasikara sy la France dia misy moa no miteny mazava hoe relation fraternelle historique zany hoe fifandraisana ara-pirahalaina sy ara-tantara tsy nanam-paharoa ny fifandraisan'ny Madagasikara sy la France satria mazava zany resy tosika ny frantsay tamin'ny fidiran'ny Allemagne tany Europa de latsaka zany Paris de miditra am'izay zany ny gouvernance allemande tamin'izany fotoana zany de fantatritsika fa i Madagasikara milatsaka koa zany a eo am-pelatanan'ny Allemagne de avotery zany a Mussolini nanao ny tahatsoroka ho an'ny frantsay a nahafahana tena nandreso tosika ny tafika Allemagne zay nanandrana niditra teto Madagasikara tamin'izany fotoana zany ary fantatritsika fa ny Afrique du Nord rehetra iny zany Algérie Libye moa zana tany italiana tao anatin'ilay mpiaraka tamin'ry Hitler de Maroc hatrany Soudan reny zany tena hoe latsaka fa taty Madagasikara zany tsika avotra tao anatin'izay zay no natonga ny général de Gaulle rehefa resy tosika de miverina nandeha nakasasatra teto Madagasikara izy ary nametraka stratégie mazava ho an'ity Madagasikara ity de fantatsika ihany koa fa ny anglisy rehefa tena nahita an'le tsiron'le Madagasikara izy nahita an'le endrik'le Madagasikara izy de tena saiky hivadika hoe alohanay io le Madagasikara io fa tsy vitanareo no mitantanan'io Madagasikara io de zany rehetrarehetra zany manamafy an'ilay kolotsaina malagasy zany ary ny kolotsaina malagasy eo amin'ny ivon'izany fifanarahana iraisam-pirenena zany de mazava fa tsy nanana développement zany hoe ny modernisme nresahako zany ny modernisme rehetra niditra teto Madagasikara de niainga avao Port-Louis zany hoe niainga avao Nosy Maurice zany hoe par l'intermédiaire ny fanjakana britannika zany a no nitondra ny développement teto Madagasikara ary isika angliciste rehefa tena jerena zao ny géopolitika hatram'izay de angliciste tsika na ny fomba firesaka na ny fomba fanaovana raha-raha-mpanjakana de anglisy tsika fa noho ny fizarana an'izao tontolo zao moa zany a zany le partage du monde io zany a de latsaka tany am-pelatanan'ny frantsay tsika fa amin'ny frantsay io de tena maty amintsika mihitsy fa saingy zao novaniny mihitsy le fomba fanaon'ny anglisy amin'ny fomba natao teto Madagasikara ny fomba fanaon'ny anglisy zany a de fantatritsika fa tamin'izany a nisy an'le ère victorienne zany hoe tena ère victorienne navitan'ny fivoarana rehetrarehetra teto ambonin'ny tany ny ampahambetsaka tamin'ny Grite Mavera zany ary reny niaraka ny tantana tamin'ny mpanjaka teto Madagasikara tamin'izany fotoana zany de nisy influence be deaibe teto Madagasikara iny ère victorienne iny fa ny frantsay tonga de nanapaka hoe tena machiavélisme no atao eto Madagasikara zany hoe le zarazarao anjakana de tena niova tanteraka zany no fomba fijery ny atao hoe fifandraisana iraisam-pirenena raha ny malagasy ny raisan'ny frantsay tsy maintsy mahay an'izany tsika fa raha vao tsy mahay an'izany zany tsika
de ampilalovin'ny olona eto amin'ity tany zay mazafatra am'izao a fa mbola loi de la jungle zany hoe zay mafy any tsy maintsy mahazo ny fandresena ary izay indrindra hoe izay mafy any no mahazo ny fandresena ndrenjato a dia raha iverenantsika ty decret ny sénat frantsay ity a dia anisany manam-pirofony amin'ny hoe matanjaka ny firenena frantsay toy ny ahoana no paikady afahantsika tena mandeha makany amin'izay géopolitique géostratégique zay a mba hisinny atao hoe politika na win-win satria raha ny fijery azy amin'izao fotoana izao dia tena mitsoka ny raha bloqué ny situation satria dia fantatritsika hoe ny impact économique manoloana an'izany a dia azo tsapaitanana fa tsy crédible amin'ny fanjakana malagasy amin'izay mety fifanarahana na arakasa na eo amin'ny sehitry ny findramam-bola na eo amin'ny sehitry ny eo amin'ny sehitry ny programme zay hevitra ireto ny fanjakana malagasy fa hotohanany partenaire technique financier dia tsy tafavoaka Madagasikara. Zay no mimandara izay no jerena azy satria hitantsika ny fanehoan-kevitra ataony solombavam-bahoaka tamin'ny fasafasy farany teo a dia tena azo ambara mihitsy hoe mandefy nivo ny gouvernementan'ny tsay Christian amin'izao fotoana izao a satria dia mivoaka avokoa reny zavatra voalaza antsika sy voambara teto anivon'ity fandarana miara-manonsy ity nandritra n'izay volana maromaro zay a dia tao natosika sy natoraka mihitsy raha zay no lazana azy fa tompona andraikitra tao anatin'izany ny gouvernementa tsay Christian. Mazava loatra zay satria ny malagasy zany a dia tsy mba maty raha tsy mosavin'olona ary zay zany io zava-misy io zava-misy io zany amin'izao tsika miteny zao dia fantatritsika fa rehefa natao ny adivarotra rehetrarehetra mikasika ny hoe inona no tena lalana akaiky zany hoe le plus court chemin zany hoe ny hitsin-dalana tena hafana tonga dia mahazo an'ilay fampandrosoana tena kilangalanga atao eto Madagasikara zany hoe tsy milininina zany fa kian-danitsa no atao eto Madagasikara dia fantatritsika fa tsy tafavoaka mihitsy zany ary rehefa jerenao amina endrika tena farantsotra nefa ometsika dikany dia Gaël Bourgia ny antony tena anenjehana azy satria izy no mety atafavoaka n'le doublon satria ny tezy nentin'ny Bourgia nazahoany an'le prime le lauréat international zany dia fantatritsika fa ilay émission zany hoe lay fitsapatsapahany rosianina tamin'ny fifidianana tamin'ny 2018 présidentielle teto Madagasikara tsy le tena any atsimo loatra nge ny tena problème n'ity gouvernement sy ny régime amin'izao hoe fa ilay antom-pisiny le doublon zay fantatritsika fa ny miara-manonja ny tena anisany nanotsana mafy dia mafy amin'ny kasika doublon ity ary manana ny filazany moa fanjakana iny version fanjakana malagasy version fanjakana malagasy mijoro amin'izao fotoana izao iny fa ny olona rehetra tsy adala fa samy mahafantatra hoe inona marina moa zany ny ampleur n'le atao hoe doublon fantatritsika ny enquête nataon'ny parlementaire teo iny zany de queue de poisson satria niova le mandature tapitra le mandature any anaty vatasariana ohatr'izay fotsiny ve reny raharaha reny zany zavatra rehetrarehetra zany no antisy zany hoe ny anti régime tiny amin'ny Gaël Bourgia le any atsimo ihany satria iny nge tany lavitra andriny ary isika no anisan'ny tena mivoy an'izany fitsika moa zany kely feo dia tapahan'ny olona ny fifandraisan'ny MBS amin'ny canal parabole misy eto Madagasikara dia teo zany fa tonga dia kely feo le miara-manonja fa na izany ara zao dingana misy ny raharaha politika eto Madagasikara sy ny raharaha amin'ny ankapobeny eto Madagasikara dia nandray anjara zay no manazava n'le hoe 6 mois enim-bolana vao tafita lay raharaha ary zay vao samy manao relais tony Gaël Bourgia tony zay zany vao mahafantatra ny communauté internationale hoe misy lanceur d'alerte efa niainga efa ela tany Madagasikara
fa zao a vao taitra ny rehetreritra efa taitra izy tamin'izany satria izy no tonga taloha tsika ngefa nyresaka an'izany elabe efa elabe tsika nyresaka n'ole kere any atsimy io e fa zay zareo vao tonga any amin'ny faritra atsimy io de zay zany vao amplifie zay le relation international misy dingana lizy misy dingana le raharaha tsika moa zany ny fody any manao tramo am'vava fa ity miara-manonjy ity zany de efa mba miezaka ary zay ny tanjona hatramin'ireny fitetezana faritany natao niaraka tamin'ireo solombavam-bahoaka nanao tatitra zay nanaovana kifefifefy be dehibe de efa fantatra nefa tsy maintsy efara amin'io fikitihana ny lalam-panorenana fa tsy saha mikitika ny lalam-panorenana moa zany ny régime amin'izao fotoana zao satria tsy maintsy mandalo votation zany ary ny votation eto amintsika tsy ohatrany hoe andro sisy de isan-kerinandro no ataony isan'andro isan'andro fa ny votation eto amintsika tsy maintsy mandray anjara ny daolobe ary ny atahoran'ity régime ity de fifidianana faobe zay no atahorany voalohany indrindra de tonga zay tanjon'zay am'izao tsika miteny zao 6 mois zao de tratra zay tanjon'zay hoe tena tsy sa manao fifidianana intsony ity régime ity satria tsy tafavoaka na hoe ninona maskarady ataon'ny mpitondra fanjakana amintsika miteny zao voalohany aloha miady atrano izy mampiady atrano azy efa bolana zay tsika no nyteny hoe nakaiza no ministra Ramarla ministre énergie zay vovonany idininy lohany amin'ny olam-bahoaka am'izao tsika miteny zao amin'ny délestage sy ny etsetratsetra de fantatsika fa tsy eo zany le ministra angamba tsy misy tsony ny olona afaka iteny atsika hoe tena diso zany sy ny etsetratsetra le izy nge any amin'ny fomba teknika journalistique any hoe il faut prêcher le faux pour avoir le vrai de tsy mamoaka mihitsy ianao zany nge projet de loi ataon'io régime io hoe andeha anao mangarahara ny vaovao-mpanjakana rehetrehtra fa izy zany projet zany fiosahany aseo tsony am'izao tsika miteny zao manahirana be manao izy ara manao auto censure de efa miditra any amin'ny censure ary tsy hoe ny fanampianam-bava fotsiny fa ny fanaovana politika mihitsy ny tena censure eny amin'ny alalan'lay lalàna navoakany teo de hitanao fa zany rehetrehtra zany randra mitarika satria ny olona angamo hoe andeha anampy anao fotsiny eo hoe tamin'ny heritaona ny natao zany satria tena hoe loza era-tany le zavatra nitranga momba ny coronavirus fa efa mahasoroka ny olona zao efa mivany France efa mivany any Allemagne en partie efa mandeha ny any Grande-Bretagne ny any États-Unis zay tena loza be tamin'izany fotoana zany dikan'izay fa voaro zany ny any aminy de tsy de atahorany tsony ena hoe singa mbola andavony vositra de relation internationale zany mila vakina amin'ny misaina tony zany amin'ny maso mijery tena tsy misy kobilobiloka mihitsy ny ijerena tsy mila prisme rehefa mijery an'izany zavatra zany fa mijery an'izany amin'ny tombontsoany reto vahoaka 5 tapitrisa reto fa ro lanjalanjainao fotsiny reto vahoaka malagasy reto hoe mandaingy Gaël Bourgia mais bon 1,300,000 vahoaka ary ny président république eto amintsika de ny atsasak'izay 1,300,000 zay no nalany azy ho président république satria misy ny double ny 2,500,000 tena nalany azy de ny olona kere am'izao tsika miteny zao tena atsasaky le olona mifidy amin'ny président république nalany azy zany inge mila tena anaovana fanadihadiny zany hoe vahinona kosa de nidikan'izany normal raha mahatsiaro ny vahoaka malagasy amintsika miteny zao hoe tena tsy miraharahantsika mihitsy kay ty régime ty de tsy tsika mamorona an'izany fa zany zava-misy sentiment globaux zany tena mandeha ho azy zany eo amin'ny fiainany zanak'olombelona
Zay indrindra satria rehefa miresaka an'izany tsika enim-bolana lasa heritaona moa zany zay e no tena ataontsika hoe niompanantsika tanteraka tao anatin'ny rafitry ny fanoerana teto Madagasikara dia nivoizintsika hatrany am-piandohanany amin'ny hoe misy crise politique eto Madagasikara dia rehefa mandeha zany fanazavana rehetra resahantsika izany dia tena azo tsapahitanana ny amin'ny hoe tena mbola ao anatina crise politique Madagasikara satria tsy mazava tsy azo tarafina ilay hoe ny paikady ny fitondram-panjakana tena mitondra ny vahoaka 4 tapitrisa ao anatin'ny fialana amin'ny fahantrana Andrianjato dia io no isintomana ny saintsika eny amin'ny hoe ny scandale miverimberina eto Madagasikara izay tsy resakintsika amin'ny fandrobanany harem-pirenena ny scandale Doubland vao resaka ao teo ny fantatritsika ny fanafarana ny fitaovam-piadiana mahery vaika izay antsokosoko fantatritsika ny raharaha misintona ny sainy maro amin'izao fotoana izao dia ny teti-bolam-panjakana raha jerena tsika mirahalahy tany am-piandohana hatramin'ny voalohany efa nametraka eny amin'ny hoe tratra ny cessation de paiement ity fanjakana malagasy ity nanomboka tany amin'ny volana novembre décembre ny fandiniana teti-bolam-panjakana lasitra na ny LFI zany zao tsika miditra ao anatin'ny LFR ny teti-bolam-panjakana nasiam-panitsiana dia fantatra fa misy ny ministère izay misy ny restriction budgétaire fa misy indray nefa ny ministère mitombo ny volany dia miopana mandeha makany amin'ireo fotodrafitrasa mahakasika ny fanatanjahantena ny tena maro dia eo zany no mahavalalana ny rehetra ny amin'ny hoe rehetra samy menimenina ny amin'ny hoe misy olana ara-politique crise eto misy problème de gouvernance eto misy olana eo amin'ny sehatry ny fahantrana beny misy problème ankere eto ny olany Covid fantatritsika hoe tsy nisy programme d'anticipation tsy nieritreretina akory ny sy ny deuxième vague sy ny sisa dia zany rehetra zany no mahavalalana Andrianjato manoloana ny zava-misy mandeha ny adevitra amin'izao tsika miteny izao satria ny solombavambaoaka moa zany dia mitsofoka any amin'izay lalan'izay ny amin'ny hoe tsy mahomby ity gouvernement ity tao anatin'ny rotaona sy tapany mandeha ny adevitra ny amin'ny mety hitondrana fantsiana eo anivon'ny fanavaozana ka izay milazana azy mbola tsy fantatra exactement moa remaniement sa miala sa changement mbola tsy fantatra mazava zay sehatra zay raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao eo zay problème géopolitique géostratégique resahantsika izay eo ny problème zay misy eto amin'ny firenena amin'izao tsika miteny izao dia tena latsaka tanteraka na ny fahefa-mividy mitombo fa ny fahantrana lehibe satria tsy azontsika elana faharoa mialohan'ny farany Madagasikara raha ny firenena mahantra manerana n'izao tontolo izao fantatritsika koa fa tena ao anatin'ny ny olany kolikory isika raha tsy resakitsika teto anivony ty fandarana ity ny raharaha SMMC sy ny sisa mitondra mandeha makaiza raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao mbola havitan'ny mandat manaraka ve ny mi-mandat ve ny fanjakana misy amin'izao fotoana izao sa inona no mety azo hieritrretana ny zava-mitranga ny vahoaka sahirana. Ny tantara amin'ny firenena zany dia io misy fifanohizana io izay no atao hoe continuité de l'État zay ary ny continuité de l'État zany amin'izao république iainantsika izao dia mbola azo eritreretina hatrany amin'ny 1960 1960 moa zany fantatritsika tamin'ny fanazava-kevitra natao tao hoe indrery no développement tena auto-centré teto Madagasikara dia tonga dia miresaka amin'ireny malala zay zany indrery tsy ranana rerana na vitan'izany tsy nandeha netehitra amin'io porlu io fa io porlu io nataon'ny dadabe tsy ranana mpikapafary sy mpioto-katsaka
teto Madagasikara zay ny raharahandreo le réunion na tany Nosbena tany Brickaville nanerana Madagasikara Piot Café ireo Mauricianina ireo tamin'izany fotoana zany Dadabetsiranana rerana afaka nanao inverser zany hoe namadika an'izany tantara zany ary misy antony zany tsika no mitantara an'izany foana isaky ny mihetsika hoe afo Dadabetsiranana fa Dadabetsiranana moa zany tratran'ilay zay le lazaiko hoe continuité de l'état zany any anatin'ilay natiana na tsy tiana misy crise foana rehefa manao mutation ianao zany eo amin'ilay fahampanjaka miditra amin'ny colonisation mivoaka makaty amin'ny fahaleovatena dia fantatsika fa misy crise politique be mihitsy ao anatin'le transition misy fa any ny Dadabetsiranana nanao an'izay mutation zay fa saingy zao ny hevitra ny olona fa tena hoe tena présidence à vie nen'ny président Tsiranana tantara anankiray fotsiny no resahako ny anjera tany tsoromandidy ny hélicopteran'ny président Tsiranana dia sainy sofy zany hoe tsy naninona fa nanaovana secourisme tany an-toerana taraiky tany zany Fidelis Razavomahify zay attaché de presse présidentielle tena alefa ny Nagra miaraka amin'ny bande magnétique mikasika ny kabarin'ny président Tsiranana dia nalefa tao amin'ny radio dia fomba fanaony eo amin'ny radio manao zany no atao hoe autocensure misaucissonner ny kabary zay mandeha eo zany mila tokony toivina satria zay le maha-professionnel tsy misy hoe autocensure mba tiako ilazana azy fa tsy censure dia efa samy mifanaiky moa tamin'izany fotoana zany fa olona roa tao anatin'ny radio national zay club 48 nandefa alefa so am'izao anina ka zay nge le tsakitsaky 100 hoe zany hoe tena inconscience amina inconscience professionnelle tsy professionnel zay efa politique mantsy zao efa politique be zany hoe tena alefa so aniranga netiny rafidy maty any zany zany isan'ny mpianany dia tantarany an'izany foana hoe ahoana mifandeha nety maty any zany hoe tena zay ny fototry ny zao fahavoazany Madagasikara zao zany hoe inona moa ny atao hoe club 48 efandresantsika teto nge club 48 nge dia mbola malahelo ny tongolon'ny Egypte zany hoe tsy tian'ny fandrosoan'ny daolobe zany hoe ny daolobe iraisana mihitsy reto malagasy 520 tapitrisa reto fa le secteur ary io secteur io zany tena secte tena limité tia azo tombontsoa eto amin'ity Madagasikara sisan'izay andevo zay fomba fijery eto Madagasikara dia zay io mbola lovandrasana resahana mafy be moa miteny an'izany fa resahana zany satria développement tena inclusif ny ilaina eto amin'ity Madagasikara ity ary ny développement rehetra ary zay io mahatonga ny président Rajoelina nge inona moa no nomezantsiny azy voalohany indrindra aloha izy mieritreritra fa izy no premier de malgasy effectivement raha ohatra ka sur le papier dia izy ny premier de malgasy dia mihevitra izy fa ahoana reto professeur Ranjevy professeur zao hoe fa maninony reny tsy tafavoaka fa maninony renjaty ny tsy tafavoaka ry Guy Maxime ny olona nianatra sy netsetretsetra fa maninony Rajoelina ny tafavoaka dia normal any anatin'ny état de conscience ny hoe za zany mahay indrindra eto Madagasikara zay nge io ny problématsika nge problème natendronorony fa raha tena hoe tena mahalamina tsara ny fiainan'ny malagasy araka ny tokony ho izy ampiainan'ny malagasy ny miresaka loi de finance ianao mantsy ny loi de finance ny par rapport amin'ny PIB eto Madagasikara ny loi de finance nge 1/5 PIB eto Madagasikara zany hoe inona moa ny ikaroantsika volany andafy fa maninony anao mpitondra fanjakana io raha mba mianatra ianao mandeha mamondrona ny vola zay misy eto Madagasikara misy vola eto
misy 4/5 budget national nge zany eto jerepotsiny ohatry ny tanina lavony de isika rehetrrehetra no mandeha mirokoraka hoe mangalatra ny karana mahay izy mianatra n'le rouage izy de hainy nitady vola eto Madagasikara de rehefa vo hitanao any an-tafo any izy zay le izy gasy irere any mihitsy zany itsika no piripirina hoe gasy fa izy mirere mihitsy hoe zay gasy lesy zay de état de conscience zany io problème io bloqué tsika schizophrène tsika au niveau de la conscience amin'ny fomba ampandrosonany ty Madagasikara ty tena zay io problème Madagasikara io fa rehefa jerena fotsiny rehefa mifanaja nge ao anaty république zava-bahoaka averiko foana mantsany république hoe zava-bahoaka de tena mazava hoe rehefa samy mihevitsika fa samy tompony ty Madagasikara ty de samy tokony hanana anjara eto amin'ity Madagasikara ty fa tsy hoe isika andeha androtsa-bola ao kitapo-molam-panjakana amin'ny alalan'ny famoriketra zay monopole ny fanjakana iny le resako hoe monopole de la violence tsy afaka manao violence légal nge mifanjakana raha tsy manana etry de ny etra aloha ny poretiny voalohany ianao zay nidikany atao hoe pression fiscale nge re olona de le pression fiscale io efa violence io par rapport amin'ny fiainanao ianao ve anaovan'io angatahan'ny olona etra inona ny retombé fiscale zay mba azoko zany renjato ohatra tsy mahazo rehefa mbola niasa inona de devabilité par rapport ino rehefa raisiko tsotsotra rehefa congé tam'za mbola niasa de rehefa tsy raisiko elaela de mato azy any tsy paye akory zany hoe tsy mba vidiny le fanjakana akory le congéko ary inona mahatonga an'io fanjakana io am'izao fotoana zao mahatonga an'io fidangana ny vidim-piainana io fidangana ny vidim-piainana aloha de eo ny conjoncture internationale conjoncture zany zao hiakatra zany zao nykoron'ny baril io efa lazain'ny olona hiakatra $100 zany zao mibaril anankiray $78 izy zany efa hiakatra zay ny estimation raha tonga ary zany de ahoana nefitsika manao sécurisation recette douanière sécurisation recette douanière nge tompoko hoe de nidikany hoe andeha hopiretin'ny fanjakana no fampidirany entanety Madagasikara ahafahany mahazo vola andinana ny administration centrale je dis bien centrale fa tsy régional satria na mbola eto arenao zany ka andeha ho any amin'ny commissariat na andeha ho any amin'ny commune na andeha ho any amin'ny fraisana de mbola mazava tondra taratasy fina zany nandoavana vola inona le sécurisation recette douanière aiza misy tomobile hoe 300 millions occasion douane am'izao fotoana zao manahirana tena manahirana be zany le fa mila prise de conscience zay moa le hoe inconscience généralisée resako de mila prise de conscience zany hoe mila tena mahatsapitsika fa isika de tompon'ny république mbola tsy fanjakana fahampanjaka zao fa atsika rehetra ty zavatra ty de anjaratsika rehetra ny miara-mosala amin'ny fomba ampandrosona nyty Madagasikara ty de raha ohatritsika tsy hanapaka nyty le hoe dindon'ny fifandambiasa-panjakana sy ny continuité de l'état ty zany de lasa problème io satria zay ny tamin'ny androny dadabe tsiranana de tonga tamin'ny androny ratsiraka tao anatin'ny androny ratsiraka nge de nitaitaina foana izy hoe misy fikotrehana fanonganam-panjakana tsy akijanone eo amin'ny fomba fahafahany mitondra amin'ny fanjakana zay no natonga azy dictature tapoka teo nge satria mipotra rendrema olosony mipotra ry voibe mipotra dolidoly ty olona rehetrehetsy ty any anatin'ny efarany efa mba nahazo an'le taux de croissance de chiffre izy tanin'ny olona vo tena satria manohatra an'izao ataontsika miara-manondro zao hoe misy tsy milaminy ty misy fangalarana to misy etsetretsetra misy dénonciation tena systématique fitentsika eto moa hoe mikororoka ao anany de intelligemment moa no anaovantsika azy zao de ny olona lasa impatient hoe ela loatra nitondranareo azy io fa zany rehetrrehetra zany de midika fa tsy haitsika akory ny manao ny gestion de la crise satria nidikan'izao fiainantsika rehetrrehetra zao rehefa nitambolona hatrany amin'ny faly avao tena makatia de nitambolona ho lasa vato lampy be misakana ny fahafahantsika mandroso zany ilay crise mal géré
ary rehefa mandry zay reny krisy de io mifandehany miditra rajoelona de miditra mialra valomanana de mialra valomanana de miditra rajoelona de elajonaro mampiana nge mbola rajoelona ihany koa eo anatin'le fandehandraha maro samihafa de ndikan'izay zany tsika lasa tena vie sans fin le fiainan'le vaoaka malagasy teny zao a de manahirana be zany a ny mijeriny raharahany fiainan'ny firenena manoloana n'izany rehetrehtra zany a de io na oresahana fahazato farivo ary io lalàna amin'ny fitantanam-bola io a kekerin'ny fanjakana io mifanjakana mikaikitra betsaka io de point tsy misy hozaraina amin'ny olona inona no hozaraina telo isanjato ihany no tonga eny anivon'ny faritra zay nresahanao teo sy ny commune fa ny 7 isanjato zany dia eo anivony zay ataontsika hoe état centraux zay a de zany ny olana ary tsika moa le miresaka foana hoe mikororoka andrainjato anisany miteraka devitra be ny HCC vaovao tato anatin'ny herinandro vitsivitsy zay a ny mahakasika ny fanoerana eto Madagasikara tsara ihany no mba asitsika fanazavana satria raha ny lalam-pandrenana moa zay hatrany ampendoana no efa voalazantsika foana tetony amin'ny hoe izao fanjakana misy zao de manitsakitsaka miverimberina ny lalam-pandrenana de tsy mety mitsahatra mihitsy le izy a fa dia mivoaka ny décision zay ndraisy ny ACC indray tsy ela de tena manakorotana tamin'ny tapabolana lasa zay no nitondrako n'ilay adevitra ny amin'ny hoe raha io lalam-pandrenana io nge de azo atao tsara ny misy ny opposition intra-parlementaire de misy ny extra-parlementaire zany hoe ny aty ivelany zany de gaga any fitsika zany tao anatin'ilay fanapa-kevitra fa dia navoaka ny zoma de ny foanana ny asabotsy ahoana ny famakitika azy nde kororoana kely satria zany mode de gouvernance zany mihitsy lay imatimatesantsika eto amin'ity fandarana miara-manonjy ity ny amin'ny hoe tsy maintsy pitsiriny zany rehetra zany mba tsy ahafahantsika manana fanjakana sanatrian'izany eta voaiozytsika izay nandritran'izay volana maromaro zay rehefa jerentsika zany ny azo lazaina hoe valeur n'ity HCC ty dia zao ny zavatra tsy maintsy ambara ny décision na arrêt avoakan'ity HCC ty eto Madagasikara dia sans recours zany hoe tsy azo ivaloza fa ny HCC any nge zany no manjary lasa mirecourir an'la décision zay avoakany ary zany tonga de efa manahirana déni de justice ny anaran'izany ary tena mampitahotra mampitsangam-bola zany raha ohatra azy ahoana zany ka tany amin'ny fifidianana ho filohan'ny repoblika no nanaovana machine en arrière ohatran'izay inona ny zavatra nitranga tonga de Rwanda zay nge zany ny zavatra mitranga Rwanda zany ary mampisaotra lehibe zao Jehovah-Andriamanitra soa fa tena manana vahoaka endry ny mpanao politika eto Madagasikara ary mampisaotra ihany koa fa ny génération ny mpanao politika amin'izao fotoana zao farafaratsy ny faiseur d'opinion dia endry mahalala fomba intelligent aloha zany tena mba resahatsika kosa aloha zany mba resahatsika fa zany ny zavatra mitranga eto Madagasikara ahoana ianao ny tsy teny miezaka antsika tena hoe mandefitra amina lafin-javatra maro zay ataon'ny fanjakana io fa misy zany sango mihoatra ny loha ary ahina hiteraka fisaraham-basana eto amin'ity Madagasikara ty tena mampitahotra ny zavatra mitranga amintsika amin'ny teny zao indrindra moa fa ny HCC zay mpitsara faratapany eto Madagasikara toy ny ahoana ny mety zavatra hitranga raha ity fanapa-kevitra mahakasika ny fanoerana eto Madagasikara ity aza dia izay no fihetsika
sy ny fandraisana fanapahan-kevitra inona ny zavatra hitranga amina resaka conflit électoral raha misy ny fifidianana zay le voalazantsika teo hoe ty fanjakany ty moa zany raha ny tokony ho izy a dia nisy ny lasitra sy ny taridalana efa nataony ACC teo alohany amin'le tsy maintsy irisona ny fifidianana eny anivon'ny faritra sy ny raha tsy mangaika an'izany kanefa moa tsy misy zany hatramin'izao tsika miteny zao toy ny inona ny mety hitranga manoloana an'izany déni de justice izy ianao teo zany hoe tena goavana zany ary manahirana mieritreritra an'izany raha ny zavatra mitranga amin'izao fotoana no sanatrian'izany ve zay sady ny efa iomanana amin'ny mety ho fifidianana manaraka voalohany aloha zany a ny zavatra mitranga zany sanatria tsy mampitahotritsika eto zany Guy Maxime Maralaise eny fa tena mamisa visitsika mamisa visanao avy-tsika hoe inona moa zany ny zavatra mety hitranga eto Madagasikara eto reny zany ny fanapahan-kevitra ndraisin'ny ACC de mamisa visitsika zany hoe tena aritra roviana ny kitoto eo amin'ny fitantanan-draharaha tahako zao tsy miresaka lay raharaha ho fitsarana avo momba lalam-panorenana fotsiny fa mandray ny fiainan'ny Madagasikara kapony araka ny fomba filazantsika azy teo raha mitoy ny zavatra ohatr' zao ka ho avy ny barily sultany amina $100 mbola tsy mahita voly ty fanjakany ty fa tsy maintsy mbola morotra arak'izay tratra ny sécurisation de cette douanière ary mbola hanao pression fiscale technique zany resahako zany ahoana ny fomba ahafahany io fanjakany io mitondra fanjakana zay indrindra ahoana ny tena samy mametram-panontaniana amin'ny fomba ahoana amin'ny fomba ahoana ny tsy isina explosion anatin'izany de zao ny mbola ny mpitondra fanjakana sy mpanao politika nge no tsy manana an'izany atao hoe fahamboniny mitanana zany atao hoe secret d'état zany matoa mivoaka enitsika daholo ny zavatra mitranga sy ny ohatroatra zany fa ny mpiasam-panjakana ambony sy ny mpiasam-panjakana malagasy zay manodidididina any amin'ny 170,000 amintsika miteny zao de tena mampisaotra an'Andriamanitra fa manana ny atao hoe devoir de réserve manomboka any amin'ny mpitsara zany amin'ireo mpitantana région reo sy ny etsetretsetra tena manana an'izany atao hoe devoir de réserve zany sisa no mitanany ty fanjakany repoblika malagasy ty fa raha tsy manana an'izany reo mpiasam-panjakany reo ka mivoaka sesilany ny atao hoe felana ao anatin'ny devoir de réserve misy ingatotra ho azy eo ifanjakany io misy any santunany amin'izao tsika miteny zao ny mpiasan'ny postra malagasy zay fantatritsika hoe tena mamaivay ny fanehoan-keviny ny fijoroan'izy ireo manoloana ny ministra ankehitriny efa endrikendriky ny zavatra sanatria hitranga ve ny zay moa ilay atao hoe continuité de l'état tany amin'ny vanim-potoana sasany tany amin'ny taona 70 tany hoany dia nitantana ny posta sy ny fifandraisan-davitra io izahay voaka tao anatin'ilay crise politique tena entsana raika amin'ny 70 zany ny tena crise politique teto Madagasikara ary ny anaran'izao tontolo zao ny manière de faire malagasy ny anaran'izany tonga hatrany Carlos Menem nanao an'izany tany Argentine Lula tany Brésil tany Afrika ray manontolo après une conférence Labol tena nanaraka ny zotra fanaovana tolona sy politika nataony Madagasikara tamin'izany fotoana zany empêché ny président Ratsiraka ny président Zafy tamin'izany fotoana zany de fantatritsika fa zao ny vorika nomenanay tamin'izany fotoana zany tonga de tena alefaso lay
procès ny Câble de Lion zany io zany le ligne 400 le ligne téléphonique 400 ivelana Antananarivo zany zay niteraka scandale be mihitsy tamin'izany fotoana zany satria pakoti hatramin'ny centrale zany prototype AX nafarana tamin'izany fotoana zany tsy nandeha amin'izay loany reny super golety netin'ny Câble de Lion sy ny etsetratsetra eran'ny Madagasikara eraky ny Antananarivo reny tena pakoti tsy tonga mivorika tsy miteny hoe mosavy satria mosavy mantsy ny dikany amintsika hoe mamisy avisany hoavy fa ty tena vorika mihitsy zany tonga de alefasiny any zao ny teniko tamin'ny ministre ny Asin'Andriamanjato secrétaire d'état izy tamin'izany ary melohan'ny rejoigny avako sy tao anaty cabinet de nisy scandale diplomatique be deabe niaraka tamin'ny frantsay nataony ary voatery tsy maintsy naravony zany de naray anjara tamin'ny fandravonana zany en termes de communication fa taty am'le géostratégique zany tena jerena tena ndresahana mihitsy hoe non ndresahana teny amin'ny kianjan'ny 13 mai de anao ampamoaka fa rehefa miditra ty anatin'ny fanjakantsika le secteur clé nijerentsika le vis-à-vis le secteur clé zay tena mafy be tamin'izany fotoana zany tamin'ny tolo ary io piasa amin'ny poste io lehibe un secteur clé de tonga amin'ny banque mondiale hoe ahoana ny atao ty zany ty 2500 tonga de roana mampiasan'ny télécom nanaovako azafady reo ny antokanay tary amin'ny tolonako nahoana zay no asainao mandroaka an'ireo olona reo ty sezanay ty reo olona reo ny antoka azy mialatsiny nga tsy mety zany rehefa tsy mety le izy de alefa sonenareo fa zay anao an'le autodéveloppement nanana 500 milliards en devise matory dormant tao amin'ny banque centrale hatramin'izany ny poste sy ny télécom redevance postale sy téléphonique ny un franc français mbola 1000 francs malagasy raikitra zay nge zavatra hoe sady miménagena ny frantsay ny ménagena ny secteur clé zay fototro ny tolona de lamina ny tsy nisy naharaka ny poste sy ny télécommunication io teto Afrique na ny frantsay ary très loin derrière de anjaratsika zany no mijery hoe ahoana rehefa mitena mitondra fanjakany tsy vitany hoe grevy fa mila tena plonge ao anatin'le raha manontolo anao rehefa manao ary natao tamin'izany de nanovany lalàna ny galeni mifehy fandraisan-davitra solona an'le 193 001 iny moa resakitsika foana paquet de loi voalohany malagasy tamin'izany fotoana zany zany natao hoe mitondra fanjakany de tsy mametsy zandrikely rajoelona am'izay lafa zao moa izy efa nanika ny 50 taona nga io moa zandrikely tsony efa tamin'io taonan'io any lazay efa antitra be fa tsy zany mila mianatra nyty Madagasikara ty tsika rehefa tsy haitsika ty Madagasikara ty de anaovan'ny olona lety foany tsika eo am'izany rehetrrehetra zany de manjary lasa alimentaire hatramin'ny au conseiller mandidy manapaka amin'ny fiainan'ny mpanao politika eto Madagasikara alimentaire zay indrindra mampalelo zany tamin'ny andron'ny ratsiraka ny verina nge nazavo zany vadika meganina dolidolo le automobile sy ny etsetretra mahakivony olona zany de mahatonga ny olona oleo politika de mahatonga ny olona iraviravin-tanana nefa arakaraka mahaleo politika ny olona sy miraviravin-tanana ny olona ny olona angiosan'ny olona tsy mahavoa loatra ny fitatanana ny Madagasikara ny fiainan'ny vahoaka malagasy ary mety aminy ianao tsy mandray anjara io zay indrindra mety aminy
zay indrindra mety aminy satria izay moa lay hoe ny tombontsoany olombitsy manoloana ny tombontsoany ny 40 tapitrisa dia mety amin'ny mpitondra fanjakana rehefa nivoaka malagasy zay le voalazanao zay hoe tena ninonninona mahazo azy de miaritra izy kanefa nisy ihany koa ny tolona zay voalazanao teo ny 1,700 nisy koa ny tolona ny 2,4 anisany ataontsika hoe hetsy-bahoaka tena nandraisan'ny maro anisa anjara maro zay voaresakitsika teto androany zay indranjato mbola ao moa reo namantsika zay anoy ny fandarana angambany dia apetrakitsika ny mandram-piona hoan'ny mpanaraka ny fandarana miara-manonja amin'ny ity androany ity dia omentsika ny namana indray ny manoiany zany mametraky ny mandram-piona ary misaotra anao anjainjato ny fotoana ny fanomezantsika momba afaka nitondra an'izao anjara-biriky zao niaraka veloma tompoko miaraba atsika rehetra tokolasy tompoko vavy amin'izao atoandro zao atanatin'ity fandarana miara-manonja ity mankasitraka andreo namana amin'ny rahalahy ny fanesy teto nanomboka tamin'ny faniry ny solombahamboaka Rodin ny apita tao amin'ny ministre Ndrenjato ny ben'ny tanàna Guy Maxime dia tonga aty amin'ny Menadandray zany amin'izao ora izao ny solombahamboaka Antra Razafimanatsoa ny tenako no manohy ny fandarantsika mazava ho azy fa ny zavatra andrasanareo aminay aloha zany dia hovaliana eto mazava be le izy hoe inona no avalan'ny miara-manonja ny reny trangany seho teo anivon'ny fivoriana namaranana ny fotoam-pivoriana ara-potoana teny miara-pirenena ireny sady nisy ny fametraha-panontaniana nandrasam-baliny tamin'ny mpikambana teo anivon'ny gouvernementa ary dia zay no horesantsika tokoa ato anatin'ity fiarahana amin'izao atoandro zao ty tsy ary ho ampy ny fotoana raha ohatra ka hoe izay rehetra ny tranga teny no valitsika fa mety hoe misy amin'ny ampahany de toizana amin'ny fandarana moa andritra ny herinandro misy fandarana foana de toizana ray ny ampahany hafa rehefa aveo ary ateza roitina ny tranga ohatra nyreny afahatsika maka zany hoe inona kay ny zavatra nisy inona kay ny fanontaniana napetraka inona kay ny fihetsepo avy any amin'ilay mpikambana ao anivon'ny gouvernementa rehefa nametrahana fanontaniana satria ny tena marina dia efa karazana ao anatina kiondalana le mpikambana amin'ny gouvernementa amintsika miresaka zao tsika rehetra mahafantatra an'izany tsisy tsy miresaka nge zany ny ivelany eny na ny pomba ny fanjakana na ny aty ivelan'ny fanjakana ny tontolo politika ny eo amin'ny sehatra ny fiarahamonimpirenena ny fiangonana za ao anatin'ny miresaka an'izany ihany koa ny mpiara-mombinantoka amintsika hoe mila miovy io gouvernement io ka kiondalana zany le vanim-potoana misy amin'izao fotoana zao dia miaro vatana mafy le mbola te hijanona ao anatin'ny gouvernement ary mieritreritra hoe ny fisiny ny fanontaniana petraky ny solombahamboaka amin'izy ireo ny mety animba ny endriny ka tsy verena indray eo amin'ny toerana io tsara io seza io tena be makafi an'io lay olona mahazo azy fa tsy fantany de zao io seza io nge ka tsy hoe le seza mahaseza azy fa mitaky andraikitra ny fahazahoanao le seza zavatra anankiray fantakiny iny aminao dia andraikitra inona ny nataonao raha navita zavatra anao na ny zavatra vitanao na fantatra hoe mafiorina le sezanao tsy rorosaina kely akory ianao ary alaise ianao mamaly an'le solombahambahoaka da zao mihainy tsara mihitsy ny valom-panontaniana eo maintranianitra moa hitondra an'izay fijeriny koa rehefa aveo hoe rehefa namaly fanontaniana ohatra fotsiny tiraisiko tia ny ministra ajo andreny anarivelo hitanao izy alaise mamaly an'le fanontaniana ary mametraka mihitsy hoe zany valim-panontaniako zany dia valim-panontaniana olona mipetraka eo amina toerana sahaza ny mpanao politika ary mafeny lafiny teknika dia resahany zavatra takiny lay fanontaniana petraka aminy ary mametraka izy zange ohatra zao hoe raha ohatra ka mpitahina amin'reto ministra namako reto présidentiable ao anatin'lay famaliana n'le fanontaniana hitanao zany raha manao zavatra ianao dia alaise ianao mamaly an'le fanontaniana fa raha ianao ny zavatra tsapanao hoe tsy vitanao tao anatin'izy dia le solombahambahoaka no lasa fahavalinao ary le solombahambahoaka no refesinao ao anatin'lay fametraha-panontaniana nefa apetraka foana zay nefa dia ao amin'ny kianjan'le solombahamboaka ianao amin'ny fotoana io no milalao fa tsy hoe any amin'ny kianjan'ny gouvernementa zany hoe tokony fantatrao zany aloha aiza ianao ty androany no miresaka marina fa hoe CCI nanaovana azy fa le CCI amin'iny fotoana iny dia mivadika lapany tsy mba zaza
lapany anteny miara-pirenena ary kanjany demokrasia fa adinonao fa le solombavam-bahoaka dia mipetraka amin'ny toerany mampanara-maso ny gouvernement azy izy amin'iny fotoana iny fa tsy solombavam-bahoaka baikony ny fahefanam-panatanteraka fa solombavam-bahoaka hanara-maso ny asan'ny fahefanam-panatanteraka ka na inona loko politika na inona loko politikany dia amin'iny fotoana iny izy manao ny hiraka mpanaoviny le vahoaka azy hoe ianareo no nomena ivato ary olom-boafidinareo dia amin'iny fotoana io nareo no manara-roatra mitondra ny tena metraka fanontaniana ary mitaky amin'ireo mpikambana amin'ny gouvernement ilana tsiny moa fa misy ho any mpikambana sasany ao anatin'le teny miara-pirenena mbola tsy mametraka ambony lanjany zany toerana maizy azy zany amin'ny mahasolombavam-bahoaka azy hoe olom-boafidy angizy fa tsy olom-boatendry reo olona miatrika anazy reo olom-boatendry reo akatara anankiray ny nametraka an'ireo teo ary akatara anankiray ny manala an'ireo ao tsy mitovy amin'ny solombavam-bahoaka reo ny solombavam-bahoaka zany olona nandeha nandatsabato tamina andro anankiray na amoy ny asa mandraraha mba hampisy solombavam-bahoaka ao anatin'le distrika misy azy tsy mitovy tsike ninona ataonareo raha ohatra ty hitovy aminay nareo dia milatsaho fidiny dia rehefa laninareo ve dia mitovy tsika fa raha tsy milaninareo dia ty jerena fa tsy mitovy tsika zay olom-boafidy ny fidiny vahoaka zay le makeo iny ary zay le zavatra tsy tsapan'ilay olom-boatendry tonga eo fa raha ianao olom-boafidy dia nandeha naka ny toeran'ny olom-boatendry dia efa olom-boatendry ianao zany amma olom-boatendry ianao no miresaka eo fa efa nilanao ny toerana maha olom-boafidy ianao dia zay zavatra zay lay mahatonga antsika mametraka foana zany hoe rehefa miteny ao anatin'le kanjany anteny miara-pirenena le solombavam-bahoaka dia ma olom-boafidy azy zay ny ahatongavany eo dia zay nanaovany an'le asany dia mitaky izy ny zavatra ho an'le olona ny aminy any na nifidy anazy io na tsy nifidy anazy mitaky izy ny zavatra mila fantatry le olona ny aminy any na nifidy anazy io na tsy nifidy anazy zay ny andraikitra ampitondray anazy sy ampivesarina azy eo anatin'ny fotoana iny dia zay zavatra zay no entina ao manoloana n'ilay mpikambana anatin'ny gouvernement fa le mpikambana anatin'ny gouvernement makafy toerana satria tsara le toerana le atao hoe mpikambana amin'ny gouvernement fa efanam-panatanteraka manana mpiaro manana nyty rehetrarehetra ty ny birao sy ny sisa solombavam-bahoaka ny any amin'ny distrika misy azy ny birao any tonga ho misy solombavam-bahoaka manana birao anivony ateny miara-pirenena zany raha tsy birao maharitra trano ny anananao rehefa mivahiny aty Antananarivo izy fa ny birao maharitra ny manana birao anivony anteny miara-pirenena fa solombavam-bahoaka tsy manana birao any amin'ny distrika misy azy raha ohatra ka misy raha misy aro zay ny birao an'le solombavam-bahoaka fa ianao moa le olom-boatendry manana birao tsara tare misy salon rehetrarehetra manana mpiambina efa tsy haiko mandeha telo sa efatra mpiambina ny ministra anankiray ny fiara toan'ny fanjakana ny solika sy ny sisa rehetrarehetra dia tsara le toerana ka rehefa efana maha ministra dia zay ny atahorana n'le solombavam-bahoaka rehefa tonga le vanim-potoana ohatrandreny hoe sao dia aratsy endrika sy aratsy toromaso ana manoloana n'lay mpanendry lay fipetraka le fanontaniana apetraka le solombavam-bahoaka hanika mbola tsy mipetraka akory le fanontaniana dia efa mirara ozy ty le ara zay dia efa miaya lay ministra hoe inona ny fanontaniana azo ana ary ohatrany ahoana ny amaliko azy misy koa moa tsy mahay mamaly raha teo dia sahirana ao anatin'le fahamaliana an'lay fanontaniana misy moa dia tsy mahavaly an'le fanontaniana mihitsy fa zavatra hafa mihitsy ny resahany ka amin'ity atoandro ty dia ezahantsika alaina lay fipetraka le ady hevitra teny zany amin'ny ampahany fa tsy izy manontolo amin'ny ampahany alefatsika hitana taratra hoe ohatrany ahoana fandehan'le zavatra nisy inona le ntenen'le solombavam-bahoaka dia mitsemboka le ministra rehefa avy eo dia alefatsika koa le tenin'le ministra dia alefatsika zany le tenin'le solombavam-bahoaka ray raha ohatra ka mbola mamaly le solombavam-bahoaka dia hoentintsika zany ny karazana commentaire mifanandrify amin'izay mba ahafahantsika mampafantatra n'le olona hoe teto amin'ity teboko ty dia miakapofina ny olona oatra zao teto amin'ity teboko ty dia tsy mahavaly fanontaniana koa ny olona metrahana fanontaniana fa zavatra hafa mihitsy ny teneniny io tsy voatery androany daholo zay rehetrarehetra zay mandeha fa zay ny anaovantsika azy manomboka androany zany tsika manao an'izay dia hoentintsika tsirairay eo lay valim-panontaniana lay ministra eny fa na dia nian'ny prime ministre lehibe ny gouvernement zany olona rehetra moa zany dia gaga daholo ny jeren'le zavanisy hoe anahoana tsara ty fomba fahomany ny prime ministre lehibe ny gouvernement raha ty fa nataonareo ahoana loatra le gouvernement dia tena tonga hatrany amin'ny faratapony mihitsy lay izikitsika hoe itinge zavatra lalao vo manomboka zay nge le solombavam-bahoaka na ny ao anatin'ny manohana ny fitondrana na ny aty ivelan'ny fitondrana vao entitra tany amin'ilay
mpikambana anatin'ny gouvernement de lasa tsy zakan'le mpikambana amin'ny gouvernement fa zatra n'le asoasona foana manko reo rehefa tonga aminay hoe ministre bogos misy mahazo zany ake bogos anao monsieur le ministre ianao ohatra zao misaotra betsaka anao andriamato ministre misaotra zay ny zavatra azon'ireo hatramin'izay fa tamin'ity indray maky ty izy ohatra somary ny fandanjandanja ny mpisaotra sy tsy nisaotra de nahita n'le fihetsika somary enjakenjana de teo vao manomboka mipotra maha olombelona n'lay olom-boatendry le maha olombelona anazy mihitsy nipotra iny iny tsy azo nanaovana masika hoe andao aloha saromanao tsy ho hita le tava anankiray fa tena nipotra mihitsy hoe io fa mipotra le maha olombelona azy zany hoe le tsy mazaka lay tena hoe tsy manana n'lay fifeheza tena ary tsy mafe politika ao anatin'le izy fa ny nafe politika hitanao mihitsy hoe tsy taitra tao anatin'le zavatra zay nitranga ary niezaka nametraka ny toerany azy tao anatin'lay fisiny ny fanontaniana sy ny valiny avy amin'ilay sombam-bahoaka sy ny mpikambana tao anatin'ny gouvernement tamety ranitra zafy malazo misaotra namana fidèle ankasitrahana daholo ianareo manaraka ny fandarana miara-manonja ary mirabanareo ampitiavana lehibe amin'izany fiondanana zany fandarana miara-manonja zany herinandro vaovao indray no diavintsika amin'ity volanyitya dia misaotra an'Andriamanitra foantsika satria mbola meny zany tombonandro zany meny fahasalamana saina ihany koa ahafahantsika zany miatrika fiainantsika isan'andro san'andro ny teny fampahirezana sy ny fiara-miory amin'ireo fianakavian'ny ireo olona mbola manana ny maty hatramintsika amin'ny teny zao no ny aretina covid-19 dia iarahana manana hatrany hatrany ary ny fiara-miory moa zany dia sotoavina malagasy zay fantatritsika fa mampiakatra ny moral mampiakatra ny ina moa zany ny saina ambany dia ambany rehefa tonga reny fotoana ny fahoriana toy zany ireo marary koa dia ometsika ny fampahirezana teny fampahirezana ary mampahery hatrany anareo zay marary sy anareo zay mitsabo mba ho sitrana somatsara io ihany koa moa zany ireo havana tapaka sy namana zay marary ihany koa mitsabo tena dia tsika mametraka hatrany zany fahasalamana zany sy fahasitranana amin'Andriamanitra satria izy ny tompony aina izy ny dokotera ny rehetra dia fitaovana ihany eo ihany koa isika rehetra manaraka ny fandarana miara-manonja zany dia isoranay hatrany anareo amin'ny fampahirezana zay menareo anay kopakopa tanana marobe alefa aminareo rehetrany misy vitsivitsy kely any Chambéry any Berne any Haïti any Zimbabwe any andraso alova be dehibe izy ao any Afrique du Sud any Kenya any Addis Abeba any Cameroun any Abidjan zany de mangataka kopakopa tanana daholo dia nataonay kopakopa tanana avy aty amin'ny miara-manonja eto Madagasikara indray dia ianareo any amin'ny faritra marobe any misy any Maintirano any Fianorivo be misy any ina moa zany Tolaniaro any Fort Dauphin averintsika eto ihany satria marobe ianareo no manaraka amin'ny fandarana any amin'ny faritra rehetra eto Antananarivo renivohitra moa zany dia tsy hita intsony zay ho tenenina hoe iza daholo ianareo manaraka zany fandarana zany fa dia hoe Antananarivo renivohitra manontolo dia atao anovanay kopakopa tanana zany misy Antananarivo Atsimondrano ao Atanjombato ao ambany andrefana kopakopa tanana ho anareo ao ianareo iria lakamisy ny Fianorivo kopakopa tanana ihany koa ianareo ao Isoraka faritra Isoraka Patsakana iny ianareo ao Amboasary kely mino fa azonareo le izy androany manaraka indray zay tsy voatonina eto moa zany fa dia tenentsika tsikelikely eto ankasitrahanay hatrany ary fampahirezana ho anay reny message sy antso ataonareo aminay reny misaotra sy mankasitraka eto indray zay dia tena hoe misaotra sy mankasitraka fa tsy ohatra n'le sombam-bahoaka manao misaotra sy mankasitraka an'ireo fahefana mpanatateraka reo zany araky ny voalazany namana fidèle teo dia iresaka lavalava isika mikasika ny fionana zay nataony sombam-bahoaka sy ny gouvernement tamin'ny lakamisy zoma teo lakamisy efa nanomboka moa zany fionana zany raha ny tokony ho izy ao anatin'ny lalam-panorenana zay mifehy ny firenena eto amin'ity Madagasikara ty dia
indre mandeha isakitsambolana ny tokony misy an'izany fionana amin'ny gouvernementa zany amin'ny fahefanam-panatanteraka zany ny fahefanam-panao lalàna kanefa no moa ny fandaharana zay atao anivony antemeram-pirenena sy no ny fotoana zay tsy de ampy loatra rehefa tena jerena hoe 2 volana 90 andro fotsiny a no fotoana ivoriana mandritra ny fepitoana anankiray fivoriana ara-pitoana zay ataony solombavam-bahoaka sy ny antemeran-doolona zany 60 jours de ohatr'izay a ny fivoriana faharoa koa de 90 andro any ivelany ihany a tena maharitra be ny fivoriana ary mandava taona mihitsiny ary dia lava be le fotoana ivoriana dia afaka miantso sy miona amin'ireo fahefanam-panatanteraka ireo rehefa rahatrizay ka ovaina io lalam-panorenana io dia anisan'ny sosikevitra lehibe anankiray zay analavana ny fepitoana zay ivoriana mba hahafahana manao ny asa ara-dalàna sy mifidy ny lalàna sy mifidy tsy hoe mifidy fotsiny fa tena hoe mandinika tsara ny lalàna zay mandalo ao anatrehany reny antemeram-pirenena reny sy ahafahana ihany koa mifandresy lahatra sy manao ny asany fanarahana ny fahefanam-panatanteraka amin'ny alalany reny interpellation ny gouvernementa reny na amin'ny alalany fanontaniana sy valy ny question réponse ataon'ny solombavam-bahoaka amin'ny gouvernementa eto mantsy ny tsara marina tsara de zao lasa diso mihitsiny a hatramin'ny fandraisany zany fahefanam-panatanteraka zany hoe ny antony atongavany gouvernementa eo anatrehan'ny antemeram-pirenena na antemeran-doolona dia tafiditra ao anatin'le anjara asany le hoe contrôle et suivi de l'exécutif zany hoe manara-maso sy mijery ny zavatra nataony ny fahefanam-panatanteraka mikasika ny asa zay ataony sy tokony ho ataony fa ny zavatra lasa mampimematsiny de zao lasa le fahefanam-panatanteraka indray mieritreritra fa anara-maso sy ametraka fanontaniana n'le solombavam-bahoaka apiakapeo kely mihitsy amantsiny amin'ity ndray mitoraka ity satria tena diso tanteraka ny zavatra raisiny satria na ny antony mahatonga an'izay isika ihany no madiso an'izay isika solombavam-bahoaka ihany no madiso an'izay hatrany amin'ny fanaovana fampelezan-kevitra hoe ilatsaka solombavam-bahoaka dia mampanantena zavatra tsy anjara asa ny solombavam-bahoaka ny solombavam-bahoaka rehefa te ho lany anika le zavatra mpanantenainy de zavatra tsy ampelantanany tsy fahefanao ampelantanany ohatra anamboatra lalany za rehefa tonga eo rehefa lany somatsara solombavam-bahoaka dia hijerin'ny sosialinareo hitady asa ho anareo amorona asa ho an'ny vahoaka anao lalana anao trano anao école anao sekoly anao anamboatra lalana tetezana sinsisa any zany de efa diso tanteraka mihitsiny a le fanaovana fampelezan-kevitra ataon'ny solombavam-bahoaka zay candidat ho fidina zany de le vahoaka koa amin'izay fotoana zay dia diso mandray an'le diso tanteraka izy zany induit en erreur zany hoe misy fahadisoana koa ny zavatra raisiny a de manantena tokoa ny vahoaka reny hoe rehefa ilatsaka rakotona rahabe ilatsaka solombavam-bahoaka dia anamboatra ny lalana izy anamboatra ny trano hoan'ny fokon'olona izy anamboatra tetezana izy anamboatra sekoly izy sisy akaraha vao tsy mahatanteraka zay le solombavam-bahoaka de enjehana ary tena matenjika mihitsy ny anao de nanao démagogie nanao zany de nampanantena zavatra tsy misy kanefa hatrany ampendohana ho za de efa diso lesy ndikan'izany mahaiza mifidy amin'ny manaraka de jereo tsara hoe nisy olona zay candidat ilatsaka solombavam-bahoaka raha vao izy no miteny hoe anamboatra lalana ho anareo a amorona asa ho anareo a anamboatra tetezana anamboatra an'izao a anao ny asany fahefanam-panatanteraka de efa tadidiosany zay izy fa tsy solombavam-bahoaka izy zay any amin'ny toerana panatanteraka no mety aminy de asefitendren'ny prime ministre na asefitendren'ny filoham-pirenena ho prime ministre izy na ko ministre na ragova na inona sy ny zavatra misy amin'izao fotoana zao zany hoe zay ampiasain'ny fahefanam-panatanteraka zay de zay zavatra zay no hita taratra tao anatin'ny antemeram-pirenena tsy tamin'ny sabilakamisy izoma fotsiny fa efa talohan'izay ary zay moa zany tsy mitsahatra amin'ny teny eto amin'ity fandarana miara-manonja ty hoe ny solombavam-bahoaka nge ny asa voalohany ataon'ny solombavam-bahoaka dia anao lalàna andany lalàna
anamboatra namola vola lalàna zay atao hoe proposition de loi dia andany lalàna anao adoption de loi fa tsy misy zavatra ataony hafa ao zany hoe andeha anamboatra trano nanao an'izao na zao tsy izay le zavatra ho ataonay fa fanampony fotsiny reny hoe amena vola zay tsy tantaniny solom-bavambahoaka eto koa zany mbola mila amafiziko tsara mihitsy hoe misy vola le atao hoe CLD, misy vola natokana anaovana CLD, anaovana asa anapina ny fahefanam-panatanteraka, anapina ny reny commune zay tsy hitany fitondrana fohy be reny, na anapina ny reny fokotany zay tsy hitany fitondrana fohy be reny mila fanapina dia nanokanana vola ny solom-bavambahoaka izay natao hoe CLD taloha fa zao izy efa lasa novaina hoe SIAD. Io vola io nefa tsy ny solom-bavambahoaka akory no mitatana anazy fa ny chef district no mitatana an'io na ny préfet any mitoerana zany tsy misy an'izany chef district zany fa ny chef district amin'ny ankapobeny no mitantana ny vola io. Ny solom-bavambahoaka tsy mitantana na ny ariary ary fa ny atao solom-bavambahoaka fotsiny dia manao projet, manao vinanasa hoe ty anaovana tetezana riananina, ty anaovana lalakely, ty anaovana trano ho an'ny fokon'olona na trano ho an'ny solom-bavambahoaka, samy jery zay tetikasany daholo ny solom-bavambahoaka dia manolotra an'izany ao anatrehan'ny distrika misy fivoriana zay voriana zay atao misaky ny fiandohan'ny taona zany anapahana an'izay natao hoe programme d'emploi mba ahafahana manapaka hoe inona daholo le asa atolotra ny solom-bavambahoaka ho atao ka ho vatsiny le vola SIAD na ex-CLD. Eto zany mila mazava tsara tsika nohony amin'izay dia zay no mahatonga ny solom-bavambahoaka manao an'ireny asa reny. Eo ihany nefa misy solom-bavambahoaka zay manao an'ireny asa sosialy reny ary ny zavatra misy matetika dia satria any amin'ny tany tsy hitany lavitra andrina moa zany ny akamarony misy solom-bavambahoaka any amin'ireny distrika zay tsy hitany fitondram-panjakana reny dia misy solom-bavambahoaka tsara sitrapo manao asa na manao asa sosialy na mitady famatsim-bola sy ny sisa izy ahafahana manao ny asa. Eo ihany koa moa ilay sasany le hoe manao propagande de melo dia ny zavatra avaty amin'ny volam-panjakana na ny zavatra azo avaty amin'ny fanjakana no zarazaraina etseroa ohatra ny hitantsika matetika reny hoe reny misy kit scolaire zarain'ny ministerany fanabeazam-pirenena dia le solom-bavambahoaka no asainy mizara anazy reny moa zany le hoe fampifangarona ny rafitra fahefanam-panao lalàna sy ny fahefanam-panatanteraka lasa miasa ministera reny solom-bavambahoaka reny ary natao fitaovana politika ho an'le mpanohana ny mpitondra fanjakana le zavatra ataon'ny solom-bavambahoaka dia zay no mahatonga ny fanontaniana mipetraka tao amin'ny antemera-pirenena tamin'ny lakamisy zoma hoe rehefa manao an'ireny zavatra ianareo dia tadidio tsara fa volam-bahoaka aloha reny ary vola avy amin'ny fanjakana dia rehefa ohatra reny ny solom-bavambahoaka ny taraina mihitsy hoe rehefa mizavatra ohatran'ireny ka tonga misy ministra tonga mitoerana anankiray na misy zavatra atao asa miatso daholo ny solom-bavambahoaka na izy na izy satria ireo no mahafantatra zay ilain'ireo vahoaka ary ireo ihany koa mila mahita hoe inona nataon'ireo fahefanam-panatanteraka na ministra na ragova na izy any amin'ireny toerana reny mila fatarina ary ataovy aza atao misy tombo siala satria samy solom-bavambahoaka lany amin'ny distrika anankiray. Zay ny zavatra tiana mariana eto zany dia le tsy fahaizana zany manavaka an'izay fahefanam-panao lalàna sy fahefanam-panatanteraka zay no tonga indray ao anatin'ny antemera-pirenena dia hatramin'ireo gouvernemanta no manadino fa izy engeka apetranoana ao amin'ny antemera-pirenena fa tsy izy no mampetrano ny solom-bavambahoaka zay le izy aloha zany dia vao manomboka dia efa diso satria inona zavatra nitranga gouvernemanta moa zany no tonga ho adinina ametrahana fanontaniana fa le zavatra nitranga mihevitra n'le gouvernemanta mihevitena fa tompotrano dia mampandroso mampetrano an'ny solom-bavambahoaka dia aviavy ry zareo tonga ao tena aviavy satria fa zay ny consigne miala tany mampimeza nareo za tena fa zay zany tena zay nge on a rien à perdre
ny mpanohitra ny sombambahoaka mpanohitra nous n'avons rien à perdre tsy misy zavatra very ary tsisy minina atahoranay ho very eo tsy matahotra no very seza ohatra anareo zay zay no tenenay aminareo gouvernement rehefa miteny gouvernement zany de prime ministre miaraka am'ireo ministre BDB reo tsy tompotrano ianareo any amin'ny antemeram-pirenena rehefa tonga ny séance de question réponse fa ianareo no ametrahany solombambahoaka fanontaniana dia adidinareo ary andraikitrareo ny mamaly ny fanontaniana apetraky ny solombavam-bahoaka raha tsy mahay an'izany nareo de mandana aloha mianatra an'le lalam-panorenana eny fa tsy maninona lalam-panorenana moa zany efa tsy rarahinareo isakitsahanareo araka zay tiavanareo anazy io a zay zavatra voalaza ao moa zany efa ny faratapo manitsakitsaka fa ianareo ihany ko gouvernement ta prime ministre ministre rehetra manitsakitsaka ny lalam-panorenana zay mifehanareo manitsakitsaka ny lalàna fehizoro zay mifehan'ny antemera-pirenena nareo indray zany no miseho mieboebo sy mievitena fa tompo tanàna ao anatiny antemera-pirenena tsy mba vahiny mba mipitrapitra mba manao mba mipitrapitra mba manaja tena koa farafaratsany fa manao avyavy be ohatran'ireny avy ny tafara manao be fiavy ohatran'ireny tafara reny adininareo tanteraka fa tsy birao an'ny gouvernement io fa birao an'ny antemera-pirenena lehibe ny antemera-pirenena dia ny président ny antemera-pirenena izy no lehibe n'io androm-panjakana io aoka zay azava aloha de amin'ny manaraka rehefa tonga amin'ny antemera-pirenena de ajao aloha zay tadidio fa vahiny ampandrosononareo anarinareo koa mbola azonay tenena hoe tsy mahazo miditra aty koa fa tranonay io birao anay io miandry fahalalam-pomba zany miandry ampandrosona vo miditra fa tsy tonga de hoe tonga de manjakazaka miditra ohatrany hoe manao violation de domicile de manjakazaka animbanimba ny zavatra rehetra zay ao anatin'ny trano sy teniteny foana nopanopa zay olona ao anatin'ny trano zay aloha voalohany indrindra tadidio manomboka zao ho anareo gouvernement za moa de gaga hoe ngy fa ino ny tenanjohan'ity prime ministre mafy be le pression avany tena mafy be les consignes azonareo tany zany moa zany de ozy izy le saiky hoentsika dao zany zavatra zany mety na tsy hoentsika zao a mety hoentsika amin'ny rapitso raha afaka pitso ozy izy saiky masa manahirana moa rehefa atao hoe dondrina ozy izy de tezitra nareo fa samy nianatra tany amin'ny anarany ozy izy fa za ozy izy fa nareo nga mala anisan'le niara-nianatra tamin'ny comorianina de ohatra zany le zavatra tenenin'le saiky zany isanandro sanandro ao de ohatra zany fa ny navarirana de le prime ministre nafatarana ny prime ministre iny averiko eto indray ny tantara amin'ny prime ministre ianao tsy prime ministre raha tsy nisy ny tolona nataony 73 député teny amin'ny kianjany parvi teny amin'ny parvi teny analakely tamin'ny 1 avril 20 raha tsy nisy ny hetsika nataony 73 député tsy nisy ny didina voaka ny HCC nanovanao nanovan'ny prime ministre nanala ny prime ministre tamin'izany fotoana zany Olivier Mahafaly de nanolonanao marina fa hoe nisy tanany communauté internationale tao anatin'izay nametraka anao teo de zay no natonga anao mipetraka eo hatramitsika amin'ny teny zao fa ianao moa zany rehefa tonga teo a laza fa de hoe neutre dia nanao ny asa raha tokony ho izy de gaga ta teoriana tao anatin'ny heritaona zay de gaga tena mahagaga fa le prime ministre lasa niova tanteraka de diso fanantenana daholo le olona nametraka fatokisany taminao satria mba reharehan'ny olona avany avaratra zany hoe prime ministre avany avaratra zany fa diso fanantenana aminao daholo ny akamaroan'ny olona zay miresaka aminay hoe fa ino ny ty manjohany ty prime ministre ty fa atao anatin'ny fotoana tao ao zay izy a
dia lasa manondranondrana ary lasa tena hoe misolelaka mafy an'le filoham-pirenena. Zay le mahatonga any amin'ny teny eto hoe ny député Tim non rien à perdre, satria zahay tsy manana sezany ao seza arovana toanareo, dia zay afaka se permettre, afaka miteny sy mametraka fantaniana zay tianay atao, fa ianareo manana obligation manaja ny androm-panjakana aloha voalohany indrindra ary manana obligation de se comporter en manana obligation manana andraikitra adidy mba se hoe mpitondra mendrika sy manakajy anareo. Dia zay le teneko zao hoe hatramin'ny prime ministre zay nahafantarana anazy prime ministre zany taloha raha miteny dia mahay manaja olona, zany prime ministre zany taloha rehefa miteny mahay manao mahay diplomatie ary nampiseho hoe tsy misolelaka an'le filoham-pirenena, fa tena nampiseho hoe zara tonga eto dia anao ny asa ma prime ministre, fa nanomboka izy le nikitikity anareo le efa hoe miandryandry daholo ny rehetra hoe fa hoe sorine rino moa zany fantaniana tsy voapetraka satria 3 minitra fotsiny no anjara ny sombam-bahoaka rehefa mipetraka fantaniana dia tsy voapetraka taminazy hoe ahoana tsara momba le démission, ahoana tsara moa le anao lasaina nametraka démission, ahoana moa nikasika an'izao, fa mampalahelo zany dia hoe mampiova olona tokoa le seza, tena mampiova le olona tokoa ny seza, fa matoa zany ny safidiana tamin'ireny fotoana ireny hoe prime ministre ino, ny prime ministre Tsay Christian natao prime ministre dia mba ohatrohatran'izao izy fa izy lasa niova tao dia lasa niova tanteraka mihitsy araka ny teneniko teo, dia rehefa tonga any amin'ny antemeram-pirenena an'izay izy dia adinony tanteraka. Fa piège daholo ny question napetraka etao, mitomina kely fotsiny dia io fa mitsamboatra daholo hatramin'ny prime ministre mibaditaka misamaditaka tanteraka mihitsy adinonareo rehetra namaly ny fanontaniana. Prime ministre tsy namaly fanontaniana fa lozany namaly ny ny mpanohitra fotsiny nataony tao, ny ministre ny akamaroan'ny ministre rehetra tao dia niady tamin'ny député sy namaly ny mpanohitra daholo. Zay nataonareo tao fa tsy namaly ny fanontaniana, adinonareo avy le antony natongavanareo tao nge dia hoe amaly le fanontaniana nataon'le député. Ny sasany moa zany dia sodokan'le voaborosy tsara ny kiraro, tena voalelaka tsara le boty, lescu lesboty. Mampalahelo fa le député sombam-bahoaka mpanohana fitondrana moa misy sasatsasany dia efa mandeha ho azy fotsiny ngambany anany anaty torimaso any ary dia misaotra sy mankasitraka nyreto gouvernement reto tsisy farany, nefa le any misy aminazy ary tena mampalahelo nikere misy ny tsy fandripalemana misy, fa miteny aloha dia misaotra fa nanao an'izao nareo nao zao, fa dia miteny taraina mitaraina eo mitaraina olona tsy tokony hitaraina na nitarainana fa tokony hoe niteny fotsiny hoe ahoana ny programme anasany gouvernement, ahoana ny PGE, ahoana ny fanatanterahana andreo natao sa tsy natao, un point c'est tout, vitiny arabasoa arabatsara, tsy vitiny tenena hoe rovina no ataonareo io ampy zay, fa mbola tsy manao mametraka fanontaniana koa le sombam-bahoaka fa tonga dia de ministre ianona zao, ny prime ministre zao de misaotra anao de makasitraka anao de makasitraka lany misaotra sy makasitraka amin'ny fotoana 3 minitra tapitra andrara iny amin'izay le ministre ry falifalery hoe za tsy nametrahana fanontaniana mi fa za tena tia ny sombam-bahoaka, foka ho izy aveo tena hoe tena tia ny sombam-bahoaka, tena za tsisy nametraka fanontaniana, fa tsy azo ny atsaina hoe 3 minitra omena sombam-bahoaka ngeka tsy ahavitana inny rehefa la ny andro misaotra sy makasitraka tsisy ninina tafapetraka ny fanontaniana, tsisy ninina zavatra hoe holazaina eo, fa ny hoan'ny mpanohitra kosa le 3 minitra dia tsy ampy, tena tsy ampy ary fenotsika amin'ity miara-manojy ity eto no alefatsika rehefa miteny mihitsy azy atao hoe
nareo zany mihevitenanareo fa ianareo indray nametraka amin'ny fanontaniana sombamboaka sy interpelle le miara-manonjy misy avy mampimey mihitsy zany tao miady ny sombam-bahoaka hoenotsika ireo rehefa aveo fa hitanareo hoe ohatra zany ministre atsika ka normal raha nesorina teo amin'ireny départementa reny ny vola be tokony esany satria na ny mampiasa an'le vola zay efa natokana ho an'le ministère raha tsy any akory ny tetikasa zay tokony ataony tsy ataony satria miandro baiko avaria amin'ny fahefana faratapony ery de rehefa tsy miteny ny any de eo de tsy mihetsika tsisy ninina mihetsika de ata zany hoe tena marary ny fo rehefa voatolona rehefa voatolony mpanohitra kely fotsiny mbola voahaiza re zany mbola voahaiza re zany mivoaka daholo ny aratsianareo rehetrarehetra ataony aratsi-pana ny tsy fahaizana ny tatana tsy manana sang-froid tsy manana réponse tsy manana réflexe tsy manana n'izao rehetrarehetra zao hita daholo nareo tao a za moa zany raha ohatra ka mahay andreny caricature reny pauvre zao le mpanao caricature mahay iny pauvre iny zao tonga de mahay mihitsy hoe zao miteneniny anina de zao mitenenile ministre de tsy voavaly ny fanontaniana hafa tsisy voavaly any akamarony de tsisy voavaly ny zareo moa zany nomen'ny président ny foloan'ny antemera-pirenena hoe 10 minitra amalina an'le teny fa nalalaka be to rehefa tapitra 10 minitra de napin'ny foloan'ny antemera-pirenena de ngalabona be tao daholo izy rehetrarehetra de tena hoe zany hoe banga me alina de nyhevitra tena hoe rôle mihitsy fa natafateneny reny diso be nareo tena mampimenareo film efa nandenge nareo hoe tsy gouvernement samba ny tonga ataon'ny antemera-pirenena nareo ka nanao andreny attitude reny fa rapitso afakapitso misy fitsofany rivotra rehefa everina somba olotsotra am'izay nareo de tadio tsara fa tsy mahita lalana andehanana ifanehana mifanehitra aminay naizanaiza tao ihany inge zay de mafanehana taminareo hoe misy niala talohan'ny fotoana ministre premier ministre mbola ao misy lasa loha fotoana nisan'izany le ministre fitantanam-bola baka plus 24 raiky io iny le monsieur anazy tena izy ny tena mahay fa ataovy calcul tsara aloha ny fitantanana ny firenena de ataovy tsara ny raiki-poy mapety an'ity fandehana firenena sy ny fahaizana mitatana ny volam-panjakana dia afaka mifampitana aminay amin'izay ianao fa izy ny anisan'ny lasa nitsoka voalohany tao fanenany député fidèle lasa vily lalana tampoka mahita maître ianitra re vily lalana tampoka misy ministre hafa moa misy ministre mipetrapetraka zany tena hoe miafiafy mitapifipify reny zany efa miandro fotsiny fa atao koa nisy ministre super ministre de na président république rehefa nataony ohatry zay ihany de ao ndraiky io izy a tsy mametraka ny tenany maha-ministre azy fa rehefa nametraka fanontaniana de tsy le fanontaniana valiny amin'ny olona ny valiny fa izy mampitondra tenany gouvernement tahony ny amaly fanontaniana nefa raha ny gouvernement manontolo eo hatramin'ny prime ministre ao daholo ministre rehetra fa tsy ministre kely ministre ny fanatanjahantena zao ny tsy hitako tao fa izy ndray no lasa mamaly sy manadio tena nefa ministre ny fahasalamana eo anoloany eo de izy no mitondra teny ny ministre ny fahasalamana izy mitondra teny ny ministre ny environnement misy teny ministre ny teneniny daholo ny zay tia ny tenenina tao ohatran'ireny fandarana manokana ohatrany anaovana ny TVM anazy io de mampimenareo de mampime maleo aloha enotsika aloha le zavatra resanteur ay mbola mandamina kely aviany io manko tonganao somary miady rery tsy mampisy ping-pong io mandrindra n'ilay feo azy zany zao fandrindrana kapobeany mandrindra satria tsy maintsy ampifanarahana le feo alefatsika sy lay fanontaniana napetrakytsika ahafahan'ny olona mahita hoe inony zany zavatra tiatsika hazavainy zany sy le fitondrantsika n'le fanazavana eto izy ty rehefa misy zavatra ohatran'izao dia zay ny tombony amin'ny fivoaran'ny teknôlôjia ny fivoaran'ny teknôlôjia manko no ahafahantsika mametraka tsara mihitsy tsisy tsony no monopole io mbola resantsika eo rehefa aveo moa le tetiny ministre serasera le miteny hoe misokatra ho anareo ny tsisy olana le fisokafany TVM CRNM de aveo am'izay asiny hoe fa tsy ao kosa tsy andeha hitenenanareo an'izao amoanareo de nampatsiaro anazy Jocbert Limercia
de zay hoe efa eniko zay fomba fiteny zay efa eniko zany oa satria zao ny zavatra nisy manko tam'zany maitranitra zahomanatsoa zahay ireo miaraka nanoana ny président Rajoelina tamin'ny fotoana tetezamita izy be ny tanàna dia nanao ny hetsika tamin'ny 5 sy 4 dia lasa filohan'ny tetezamita dia rehefa lasa filohan'ny tetezamita dia tao anatin'ny 2 taona niarahana zany dia nanomboka nisy tsy fitoviam-pijery teo amin'ny filohan'ny tetezamita sy ny reo lay mpiaradia aminy indrindra fa ny teo anivony TGV dia nanomboka nanana fijery hafa zany zahay tao anatin'ilay fiarahana dia rehefa aveo dia nisaraka mihitsy ny lalana zany hoe za sy niserasera amin'izao fotoana zao dia nisitaka n'lay ataontsika hoe le vondrona niaraka nanoana ny filohan'ny tetezamita tamin'izany fotoana zany dia zavatra misy rehefa taty aoriana zahay zany lasa teo ampovoany nanohitra tamin'izay moa tsy misy hoe fanoherana ofisialy ohatrany amin'izao fotoana zao io ny président Marc Ravalomanana zany tany ivelany iady ivelana te Madagasikara dia ny tomba président Marc Ravalomanana tao Magrosso ohatran'izany manohitra fa zahay zany lasa hery teo ampovoany teo tsy mitovy hevitra amin'Andriamatoa Rajoelina satria tao aminy no mivoaka zay tsy lasa tiako Madagasikara tsy lasa tiany fa latsaka teo ampovoany zany dia ohatray zany le izy teo anelanelany teo dia tamin'izay fotoana zay misy fotoana voatendro ministre ny serasera ny Zoukbe Rolimercia Henri Laurent Radjason mitendrena ho ministre ny serasera tao anaty tetezamita mitendrena ho ministre ny serasera dia rehefa lasa ministre ny serasera izy dia zao ny mpanohitra ny taky ny idirana ao anatin'ny TVM Synernem dia mitovy tsisy valaka amin'ny valiteny navoaka ny ministre ny serasera la tena kotazafo mihitsy zavatra niteneniny tamin'izany fotoana zany hoe ao dia tsy natao hitenenana n'izao rehetrarehetra tsy mety sy ohatran'izao hoe le fanoherana zany hoe ny tsy fitiavana an'ilay zany hoe izy tsy natao ho sehatra n'izay lay télévision-mpanjakana sy lay radio-mpanjakana dia mamerindesina zany androany lay zandry kely rehefa tonga tao anatin'le toerana koa hoe nefa tamin'izany zay na ny ministre Roly Mercia hoe mba hafahafa koa zany valiteny Roly zany ohatra zao dia tadidiko tsara nanao fandaharana tao amin'ny fahita lavitra anankiray teto Antananarivo ny ministre Roly Mercia tamin'izany izy hita alohan'ny nanaovana ny raharaha-pitsarana nazo anazy io dia niakatra tao amin'ny invité du jour izy dia tamin'izay izy tadidiko tsara ny teny hozy izy hoe rehefa mbola tsy ao amin'le toerana ianao izy dia tsy tsapanao zany le zavatra ohatran'izay fa androany izy io ministre serasera io manomboka mahatsapa fa ay eo amin'le toerana izy ary mandray an'le andraikitra izy dia tena miatra mihitsy le zavatra teneny ny ministre Henri Laurent Radjason zany hoe miverina aminy le hoe ao amin'le toerana amin'izay ka izy androany dia lasa asiana harofanina ny fidirana ao anatin'le TVM Synernem hoe ka ao tsy tenenana an'izao ao tsy tenenana an'ry ao tsy tenenana nitsy andraso aloha tonga ao le olona ke mbola tsy tonga ao koa dia mahafantarao hoe notenininy dia zay zavatra zay zany le za mbola alefantsika moa zay feo zay rehefa aveo raha ampy fotoana fa amaritako an'izy fotsiny hoe izay fomba fiteny zay zany efa eny tany aloha tany fa hoe ay izy raha olona hafa zany no miteny anazy dia problème fa rehefa tonga mitorony tena ay mety any le nataony tany aloha le tsy mety elo tsara tenako anazy ay mety any le nataony tany aloha le tsy mety zay zany le zavatra dia gaga be izy tena mijery fitaratra ve tony olona tony sady tsy mijery satria dia hoe iaro an'le toerana fotsiny dia hoe mahazo mitrona rehefa fa tsy tenenana an'izao tsy tenenana an'ity andraso aloha le olona tonga ao ka raha ohatra ka miteny an'izay izy ao anatin'le fanomezana ao an'le anjara fotoana ao anazy ao anatin'le TVM Synernem dia manana zo mihitsy ianao amin'izay fotoana zay teny ka ianao nge tamin'ny ianao tao reto avy ny zavatra tsy marina ny teneninao fa mbola tsy tonga ao izy dia ahoana tonga dia faritanao fa hiteny an'izany izy raha tonga ao fa rehefa tsy tianareo ampiteneninao anatin'le sotsy le fanoherana zay ke le mahatonga le fanontaniako fa izy moa nandray tsy raisina namaly an'le fanontaniako fa rehefa aveo mbola hidirantsika lalina fa hotsika hoe zay zavatra zay efa enontsika fotsiny dia lasa miverina fa tena hoe hotondratsika fanazavana teboka isan-teboka fehezateny isam-pehezateny mihitsy ny zavatra zay hoe tsika eto anatin'ity ilay hoe famalina ny valim-pantanina natao sombam-boaka natao ny mpikambana anivon'ny gouvernement ty satria tsy mifandraiky amin'le zavatra nanontaniana indray ny fomba famalina azy na ny olona mamaly azy na ny zavatra zay mitranga dia zay zavatra zay hitondratsika fanazavana mba tsy hoe manentsika be fahatantsika fa
zany zany za mandra-piandry n'lay fandrindrana n'lay sary zany sy lay feo zay ho alefatsika eto no mahatonga atsika mitondra zay fanazavana zay ny azy zany tiako apetraka dia tsotra hoe ny fanaovana politika eto Madagasikara mahatonga ny olona ho leo politika ary mora lemena ny sain'ny olona zany eo amin'ny politika rehefa tsy mirotsaka ao amin'ny politika tsika zany hoe ataon'ny olona zay tsy diranao ao amin'ny politika mba hahatonga anao mora lemena ny sainao rehefa misy olona zany miteny aminao hoe aza matokotoko mpanao politika dia dikan'izay pepony ny sainao zany tsy tsofoka ao amin'iny nefa izy miteny aminao aza matokotoko mpanao politika miresaka aminy daholo mpanao politika rehetrarehetra io nefa izy miteny aminao hoe aza mba matokotoko an'ireny mpanao politika ireny mihitsy fa reny olona tena mandaingy reny mitovy daholo izy rehetrarehetra fa rehefa hitanao izy rehefa avy eo na izy mahazo asany amin'ilay mpanao politika misy marché any amin'ny ministère sisy zany hitanao any izy na izy miresaka ry amin'ilay mpanao politika lela zay ohatra hoe tsy mety aminy hitanao miresaka any izy misy zavatra ataon'ireny mpanao politika reny hitanao eo izy zay zavatra zay le mahatonga atsika mametraka hoe midira mihitsy ao anatin'ny tontolo politika dia rehefa ato anatiny anao miaina an'izy dia mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy zay zany le zavatra tsika ngefa hatrany am-piandohana ny vidiny adama sy eva lafo mihitsy ny fahaizantsika manavaka ny tsara sy ny ratsy marina fa le nisan'le poma fanahy zany anomboka teo tsika dia mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy hoe manana fotom-pisainana manavaka ny tsara sy ny ratsy tsika noho izany rehefa tonga amin'izay stady zay tsika dia dikan'izay olombelona misaintsika zany ny tsy itovizatsika amin'ny biby dia tsika mahay manavaka hoe ty ratsy ty tsara ny biby ary mbola tady ahay anavaka ny ratsy sy ny tsara indraindray noho ny olombelona sasatsasany kanefa dia zay ny tombon'ny olombelona hoe ny tsy itovizatsika amin'ny biby dia tsika misaina mahay manavaka hoe ty lahy ty vavy reto ny miaraka no miteraka olombelona fa tsy ty tsizy ty izy iny fa zay le tenentsika hoe na ny biby ary mahay manavaka an'izany hoe ny biby lasy vavy no miaraka dia ahoana moa tsika olombelona zay tenena hoe mampiavaka atsika amin'ny biby ny tsy manana zay toe-tsaina mahay manavaka ny tsara sy ny ratsy zay noho izany midira ao amin'ny tontolo politika dia manavaka ny tsara sy ny ratsy tsika ao ianao mahita raha tsy mahafantatra ianao tsy afaka ny olona mahay miaina an'le izy no malala hoe itya ay ty interrupteur ty ay ty prise ty ity interrupteur ty ampiretana jiro ty prise ty anatsofoana chargeur na zavatra ohatran'izany akana isotomana herinaratra dia ohatr'izay koa le manao politika mila fatarinao le izy mila fantatrao le ao fa raha zany dia lasa mijery baolina hoe inona kay ty kitikitiandra lahy ty inona kay itsy ataon'izy dia misy miteny amin'izay ianao hoe aza matokitoky andreo dia iny tokoa ianao fa tsy atoky fa raha ianao tafiditra ao anatin'ny tontolo politika dia fantatra hoe iza ny tokony atokisanao dia iza ny tsy tokony atokisanao inona ny tenen'ny rakoto dia inona ny tenen'ny rabe zay zavatra zay mila fantatritsika ao anatin'ny sehatra politika fa zay ny amerveren'olonantsika matetika hoe ny mpanao politika mitovy daholo tsisy an'izany mitovy daholo zany raha mitovy daholo tsy mila alternance tsika fa velao hoetin'olona anankiray tsika mandra-pahatonga anazy tapotsy ny ainy fa matotsika zany matsapa hoe tsy mety zany se ampitantanana zany misy fiatraikany aty amin'ny fiainako zany fomba fitantanana zany dia satria tsy mitovy le mpanao politika dia eo tsika le manina ny tongolon'ny Ejipta hoe tamin'ny androny dada hafa ihany fa ohatra zao satria manina tsy mitovy le mpanao politika zay nge ny ahitanao anazy dia zay mahatonga any amin'ny teny iny hoe andaolo miditra ao anatin'ny politika daholo tsy voatery ianao hiditra hoe dia antsehatra na ohatrandry maître ianitra ohatrandry delona kely ohatrandry njato ozoko be na ohatrandry mera gimaksima tsy voatery fa mila mahafantatra ianao hoe inona ny atao hoe politika inona ny zavatra atao ary rehefa manao politika ianao inona ny anjara andraikitra sany le mpanao politika inona ny ahafahanao mahafantatra sy mahatsapako hoe inona ny zavatra andrasako amin'ny mpanao politika io dia tsy voafitaka ianao amin'izay fa raha tsy zany dia minjy tenen'ny olona ianao hoe aza mitoky amin'ireny mpanao politika reny fa reny mandainga daoly tsy voatery andainga daoly ny mpanao politika zay nefa tsy manavaka misy mampanantena rezatra misy mampanantena fasika ohatran'izany le izy dia zay zavatra zay mila fantarinao hoe ity ny lafiny ara-teknika afaka ampitana an'ilay hevitra tsy misy zavatra amboarina fa hoe io izy io alefatsika dia miara-miaintsika dia hoe zao ny fanazavana hitondrantsika an'izany io samy manana ny angla tiany hitondrana anazy ny olona rehetra raha mijery dia misy ny mijery ny vera raha sinao rano amin'ny atsasany
jereny any am'le tapany feny ny zavatra itoviny de hoe ny tapany io ihany misy de ny tapany io tsisy na aveza jerenao azy na aveza jerenao azy raha jerenao avy aty am'le feny izy toy izy anao ka feny kosa ny atsasaniko fa raha ohatra ka jerena avy aty am'le tsisy ndray de ka tsisy ary ny atsasaniko fa tika zay zany atsasany foana io ninona fomba ijerevana azy de eo ny anarahanao an'ilay fanazava-kevitra am'izay hoe neniza ao anatin'izany fanazava-kevitra zany no manakaikikaiky ny marina ka azonao inony ary reto gouvernement reto ny olana ho any zareo de ity am'izao fotoan'izao zareo efa manomboka mandrorona amin'ny politika manko anao rehefa mirotsaka fidina ny filohan'ny republika de tonga eo amin'ny faratapony izy zay eto zany tafakatreto izy de rehefa tonga amin'ny faratapony io izy ny zavatra sarotra indrindra amin'ny fitantanana de nitazomany an'iny izy eo amin'ny faratapony iny hoe ahoana nitazomany an'iny ka ahatonga ny olona hanaiky azy eo amin'iny toerana iny fa rehefa tsy hainy mitazona an'iny zany hoe tsy voapirofony amin'ny asa sy ny andraikitra zay saniny fa mijanona eo amin'iny faratapony iny izy de manomboka eo izy mitsotsorika am'izay reto gouvernement reto gouvernement ao anatin'le efa mitsotsorika izy am'izao fotoana zao satria efa roa taona ange zareo teo zay roa taona ny prime ministre io efa prime ministre tary am'le teteza mitakely tao anatin'ny farany fitondrana Andriamatoa Rajoelina Mampianina de niditra ny fitondrana Rajoelina izy ny teo de tsy manana proof hoentina tsony zany izy andresena lahatra n'lay misy antony fa tsy hoe voasarin'ilay filohan'ny republika fotsiny zay anankiray fa misy antony be da be matoa ianao difitra na ianao voasarin'ilay filohan'ny republika na ianao tsy mahavita nininona mihitsy nandrasana taminao hoe mba tokony misy zavatra ohatran'izao de tsy hitan'ny olona zay difitra foana ny anaranao na ianao voatsindrin'ilay ministra zay tokony eo ambany fifehezanao no miakatra mitaingina eo ambony de difitra foana koa ny anaranao am'izay tsy voatery le filoha avy any antapony manindro ohatr'izao ihany fa le misavitsaranga avy ato ambany miakatra koa de isany manarina koa reny ka rehefa nambarana azy zay hoe mba mijoroa ianao am'le toerana tokony misy fieritreretana azy de hoe mijoroa de valio le président izy nefa ny ao anatin'ny say nefa mieritreritra le hoe orava le fanjakana orava le mahaprime le gouvernement fa isy fanovana gouvernement zay zany tena manindry be ao anatin'ny sainy zareo de fieritreretany azy fampiadinana azy am'le président le teneny hoe mijoroa ianao misy mille manière fijoroana ange fa tsy hoe rehefa mijoro de dikan'izay andana amin'ny combat am'le président disy be mihitsy le fandraisana anazy fa efa tsoketo ao izy io sady afaka maneny de afaka misy olona baikon'le prime ministre io solombahamboaka le lao reo tsy lehibe sampandrarahana hoe ka le paritra na ka ho baikon'ny ao anivon'ny administration azafady marina fa lehibe ny administration fa ny solombahamboaka panao politika olom-boavidy tsy baikona prime ministre zany fa anjaranao na inakan'le zavatra tenen'le solombahamboaka hoe mijoroa ianao fa le fijoroana tompoky tsy miteny hoe andana valivalio le président andana ianao monocombat israel am tsy zany fa le fijoroanao mametraka hoe misy ianao satria azavainao zany le izy aseo amina asa fa valin'le hoe mijoroany tena zava-dehibe ary de lasany zany zany tena tsy zaka mihitsy le hoe ka efase nefa izy de zay nefa ny zava-misy ka voaporofo nge zany rehefa avy eo e voaporofo zany rehefa avy eo rehefa alefatsika eo le feorerera tamin'iny hoe eto zao anao de fa takona sady anao teto alefatsika rehefa avy eo fa le izy zany constat le an'le solombahamboaka mijery point de vue netin'le solombahamboaka satria amin'ny maha-olom-boafidy anazy ary mba mpanao politika anazy de manana azy tsy azonao sakanana amin'ny fomba fahitany toedra raha ny solombahamboaka indrindra moa fa raha avy aty amin'ny fanoerana fa ianao zany mila mahay mandray an'izy hoe inona kainy tiany le solombahamboaka tenenina inona kainy tiany ampitaina ao anatin'le izy de arakarak'izay ary ianao zany atao hoe prime ministre lehibe nahandrom-panjakany zany lehibe nahandrom-panjakany zany a reto avy isanao fa tsy mety hoe mbola misy hafa tsy hotonoko ny filohan'ny republika iny moa zany a androm-panjakana anankiray de hoe ao anivon'ny fiadidinan'ny republika
ny filohany ateny miaran-doolona androm-panjakana anankiray aty am'mpanao lalàna iny zany akoatra ny ateny miaram-pirenena ny filohany ateny miaram-pirenena ny prime ministre lehibe ny gouvernement reo dia mitarika karaha androm-panjakana matanjaka daholo zany mbola misy filohan'ny fitsarana avy mbola lampanena sisisisisy fa ama lehibe n'androm-panjakana anao zany dia mila hainao mipetraka eo am'le toerana hoe raha za lehibe n'androm-panjakana dia tokony mahafantana hoe ohatra ny ahoana famaliko fanontaniana na famaly tsikera fa ilay tonga dia tsambolina aloha mibikina iny le mitsambikina aloha miboly izy zany a tsy famalina homme d'état iny io ange ny fiainana tsy mijanona amina toerana anankiray rehefa teo anatin'ity tontolona serasera ty a dia isan'ny taiza mpiaramiasa be da be dia zavatra mba nampitaiko tamin'ny mpiaramiasa tamin'izany fotoana zany maître anitra rehefa miresaka amin'ny mpiaramiasa dia izy hoe raha ohatra ka amin'ny asa zay ataonareo amin'ity lafiny serasera ty anareo mijanona toerana ray dia dikan'izay tsy mivoatra nareo zany tao fiainareo fa tsy atao mataitra mihitsy raha ohatra ka hoe avy tato amina station anankiray tato anao dia mivadika ato amin'ity anankiray ty dia mivadika ato anankiray ty na teto amin'ity asa anankiray ty anao dia lasa tam'ty zay le fivoarana zay hoe mila miovaova zany ianao mba hanananao traike fa amin'io asa sy sehatra asa ataonao io ihany fa raha ianao tsy miova eo mihitsy fa teo foany dikan'izay zany hoe tsy mivoatra ianao am'le asanao ka tsy maintsy eritreretina foana zany raha pitsy raha afaka mivoatra amanao zavatra fa tsy fantatra le premier hoe eritreritra hoe io faratapony ve fa mbola ianao ny mbola hivoatra raha pitsy raha afaka pitsy ary tsisy tahotra mihitsy ampivoaranao an'izany hoe androany a prime ministre raha pitsy mety ho lasa président république raha pitsy mety lasa tsy fantatra lehibe an'androm-panjakana hafa ndray ohatra hoe lehibe ny filohan'ny ateny miaran-dolona na filohan'ny ateny miaram-pirenena lasa masivo ny andraikitra zany a miovaova raha ohatra ka mahomby ianao am'le izy dikan'izay tsy ho le toerana misy ianao io dia mijanona eo foana ianao mahazo mieritreritra ihany anao zany mitsindry hoe inona moa za raha pitso fa sao dia le androany ianao miakapovimena fa raha pitso raha afaka pitso anao tsara iny tatara dia zay ngely izy dia zay le mila hoe ahaizanao tsara mamaly amin'ny mahalehibe ny androm-panjakana anao hoe eto lehibe n'androm-panjakana indrindraindrindra dia ny fahafantarana fa hoe mandeha mivantana amin'ny fahita lavitra ity zavatra ity dikan'izay zany tena mila mahatsindry fo ianao mila manana fahatoniana faratapony ianao satria ianao nijeren'ny olona eo ianao nitarafiny eo ny solombamboaka amin'ny mahasolombahamboaka azy zay sady tompotrano izy mety raha iandra teo no mpanao politika mety anindry mibokotra mampisaoty ianao mihitsy koa ny tanjony iny ianao fa tratra dia lasa ninana ao anatin'ny velam-pandrika amin'izay fotoana zay zay le politika iny ampisehoana mihitsy ny endrika hoe ohatra ny ahoany ty olo ty rehefa atao ohatra zao hoe misedra samy hafa mahazo anao rehefa manao politika ianao ary ny toerana zay misy an'ireny olom-boatiany reny dia toerana politika reny fa misy ny mitazona ny toerana teknisiana fa ny akamarony koa dia mitazona toerana politika ka ny toerana maha-praministre lehibe ny gouvernementa ny toerana maha-ministra dia toerana politika dia eo ianao mandalo sedra dia ozy ny olona hoe eto ary ianao tsy maro toerana eto ary ianao tsy mahafe tsy matazona n'le toerana maika fa raha atao toerana hafa akoatran'izay mety ho sahirakirana ianao ao anatin'le izy zay ny tarafan'ny io ange na fiteny na firesaka na fitsangana jerena daholo eo anatin'le izy dia zavatra ohatran'izany ny zavatra mitranga zay ny mipoitra tamin'iny fa mbola voaty amin'ny mahasamy hafa anazy a tsika eto afaka mijery tsara ho anareo zay mpanaraka amin'ny politika andrema toera janaro mampianina tratrany ataontsika hoe sedra natanjaka izy fa efa taty amin'ny farany mandany tena hoe efa enim-bolana safiry volana sisa efa le taona farany le taona farany teo izy zany vao tratran'le sedra matanjaka ianareo amin'izao fotoana zao mbola vo misasaka vo misasaka le dikan'izay raha mbola vo eo amin'ny fisasahanareo nefa misaoty be ohatran'iny a mbola aiza le tena hoe tonga trary amin'ny farany mbola lava zany mbola misy zany ary aza donona fa ao anatin'ny heritaona farany tapitra ny mandany tena manaikitra ny kiraro eo izy zany raha ohatra ka nieritreritra ianao pointure 37 avy tary aminao le vonitsofoka tratrany dobera sy nretrarehetra nohaninareo tao dia me mahazo aina aty amin'le mandafarany ty tery le kiraro mivotivoty le tongotra dia ka manaikitra izy eo zany mila mahay tsara manao an'le kiraro satria me manaikitra izy amin'izay fotoana zay ka zay zavatra zay le mila iomanana koa hoe miomana tsara anao fa manomboka eo amin'ny fisasahany mandangy manomboka enjana ny manazava sy mandresy lahatra ny olona satria efa mitsotsorika le ataontsika hoe tany fitiavan'le olona anao satria fa vo misy sedra maro andalovanao dia mifoana ny sedra dia tratrana sedra politika ohatrareny ianao tonga dia hitan'ny olona hoe atoko hoe point faible an'reto tonga dia hita ny faiblesse n'le mpikambana tao anatin'ny gouvernement ny akabeazany tao anatin'iny ary tena
na ny olona manohana ny fanjakana azy dia tena masamy mihitsy masamy mamoaka vava za zany nahita an'izay tafa resaka tamina mpomba fanjakana dia hoe ny problème amin'ireo ministre reo nge honorable izy dia tsotra tsy nitolona ireo vitsy amin'ireo no nitolona fa le olona tsy nitolona ny mahazo toerana na olona tsy ary niaraka taty amin'ny clan any rajoelona mihitsy fa tany amin'ny clan hafa no tonga aty dia reo izy mihinana ny ato an-trano reo misy mamarina le teneniny ao anatin'ilay satria avitaiza tokoa moa reo ministre rehetrarehetra reo avy aiza ny fiavian'ireo raha ara-politika izy any amin'le clan any rajoelona androany io tena niarany tolona tamin'andriamatoa any rajoelona tokoa ve ny akabiazany fa misy ane tonga dia raha masabomangy fa tsy nitolona ary zay zavatra zay teneniny le sombamboaka indrindrandrindra zay tena hoe manaraka le raha politika ary miaina n'le politika ary niaraka tamin'andriamatoa any rajoelona foana dia mametraka an'izay izy hoe zay tange tsy nitolona zavatra anankiray andrefesan'ny olona anareo koa zay anareo zay fa efanampanantanteraka hoe marina fa nareo mitady an'le servo fa ny olona koa mijery hoe aviazany ny avianao ao anatin'lay fianakaviambeany andriamatoa any rajoelona ao anatin'lay fitantanana raha-pirenena maître Antoine Zafimanatsoa araky ny zavatra amresantsika teo moa zany a misy feo be deabe o alefantsika io fa mbola mandamina tsika izao fa mizara aminareo fotsiny aloha zany le zavatra mitranga hoe c'est le monde à l'envers mitsombadika mihitsiny zany ny fomba fahitany ny fahefanam-panatanteraka ny gouvernementa ny anjara ndraikiny sy ny toerana misy azy a sy ny solombavambahoaka sy ny androm-panjakana misy zany solombavambahoaka zany zay fanadinonana hoe tsy fahalalana koa tsy manina leo fa tenena mihitsy hoe tsy fahalalana zay mihitsiny dia mahatonga anazy anaonao foana toy izao tokony ao anatin'ny sain'ny premier ministre eto zany kopakopa tanana ho anareo any andapa anareo ambanja inareo any ekify zay manaraka zao fandaharana zao fa ato moa zany misy miteny maromaro ato hoe avany avaratra amin'ny premier ministre ozy fa zay tena kivy mihitsy fa mba inona ary nataon'le premier ministre ho anay amin'ity faritra avaratra ty zavatra ohatr'izany zany no hitan'ny olona fantatry ny olona hoe rehefa manana toerana anankiray ohatr'izay ianao a dia miandrandra le olona hoe mba hijery ny toerana misy anay ihany fa satria sahirana le premier ministre tsy mahavita korina ny any amin'ny faritra hoe mba hanasoa ny any amin'ny faritra misy azy ihany satria resaka budget io miady aloha misy vola ampidirina ao anatiny teti-bolam-panjakana ny vola namboarana an'ireny lalana tamin'ny andron'ny président Ravalomanina reny tsara ny faritra betsaka ny faritra avaratra iny no navitana lalana tsara fa efa tsy misy moa zany ny fikarakarana sy ny entretien dia simba reny lalana reny a rehefa tonga aty amin'ny folo taona mahery aty aoriana fa le fihetsika mihitsy zany hoe manjary inona moa zany mahadiso fanantenana n'le olona mihaino fa hoe inona nanjoan'ity premier ministre anay ity fa lasa le adiny le fiarovana ny sezany no namay anazy satria araky ny tenentsika teto nketsika anisan'le hoe pio misy rivotra be mandehandeha hoe mandrivorivo ny rivotra ny hainontsika zany zay koa anatiny antemera-pirenena nge na tsy ao anaty fivoriana rehefa reo misy zavatra mitranga dia aingana be ny communication serasera hoe ohatra misy mieritreritra fa anao motion de censure ary misy mieritreritra fa tehanalany anina dia hovainany anina miazakazaka ty raha politika aty fa efa mandehandeha any ndray fa misy anarana premier ministre anankiroa telo efa mandeha any tsika eto miara-manonja miresaka n'izany zavatra zany foana fa misy fotoana hoe misy foita le izy dia avoaka antsika eto amin'ity miara-manonja aty a misy miemitra tampotampoka any miemitra zay le tsy zakan'ny premier ministre ary io tsy ny premier ministre amin'izao fotoana fotsiny moa zany no sur le qui vive matahotra isan'andro sarandro fa misy misintona io sezana io ary misy manala eo ambony seza io izy dia miady mafy hijanona eo fomba fiteny daholo re miteny hoe za tsy hijanona ela eto toerana ifandibiasana za tsy te za miady azam-pedinareo amin'ny filoham-pirenena zavatra misy daholo ny resantsika io fa zay premier ministre tonga eo rehetra dia tsy misy mieritreritra hoe raha pitso ravaka pitso hiala eo sahady fa mieritreritra izy fa hipetraka eo mandrakizay satria le fahefana azo dia miakatra any amin'ny loha any dia mampiova le fihetsika manontolo na ny fihavanana sy ny finamanana ara dia tapaka hatrao satria matahotra hoe raha mbola raha mino zao mbola misy fanairasarana amin'ny namana sy ny amin'ny havana dia matahotra hoe angatahana service angatahana toerana angatahana zao dia lasa manisy elanelana lasa manisy distance io tsy voandroany zany zavatra zany nitsapa ny amin'ny akapobeny ho
ny olona rehefa mahazo toerana indrindra fa hoe tampoka ny nazahoany an'la toerana tena hoe manavany an-danitra dia miova ny fomba fihetsika lasa le namana sy ninana ny mata sy ny masaka omaly sy fakomaly adiny tanteraka ary tena hoe bloquena mihitsy anatin'ireny telefona reny na tsy ampidirina ao anatin'ny répertoire vaovao rehefa mahazo numéro vaovao a reny tompona ndraiky mpanjakana reny tsy ministra fotsiny fa amin'ny rafitra na gouverneur izy na inona izy fa eto moa zany a gouvernement tandresantsika dia zay le resako eto hoe matahotra fadiran'ovana amin'ny prime ministre tena adininao tanteraka amin'ny fanontanianay ary tena tsy nandalina mihitsy ianao zany hoe inona ny message tiany anampitaina tamin'iny fa zany prime ministre zany manana ny azon-damosiny zany rehefa hoe tena prime ministre izy ary raha raisitsika le article 54 li ao anatin'ny lalam-pandroenana hoe ny sombam-bahoaka no manolotra anarana vitsivitsy a isafidiananao prime ministre dia tokony mba mieritreritra aloha le prime ministre hoe misy olona nge izy nanolotra anazy fa tsy hoe le président fotsiny tonga dia hoe ianina fa marina aloha hoe ny filoham-pirenena foana matetika tsy hoe matetika fa izy foana no miteny hoe ianina no atao prime ministre fa asivoanaran'olona ray na roa fotsiny miaraka aminy ao nefa vita melohan'ny fotoana zany iny a dia formalité fotsiny ataony anatin'ny antemeram-pirenena fa na inona zavatra tenen'le prime ministre na androany arenao miteny hoe asa-pedinareo amin'ny filoham-pirenena na ny zazakely ao an-trano ara na tenena hoe ndana miady amin'le zaza tsy ambadika atsy mbola mieritreritra izy fa tsy hoe tsy zany tsy langage na prime ministre zany tsy langage na prime ministre zany zay nge mahafantatra ny zavatra mitranga ao anatin'ny lapa ao ary teneninay foana hoe manatsofina ny rindrina tsy hoe namanareo daholo akory ny olona rehetra na ny ministre rehetra dia hoe tena atokisanareo zato isanjato fa tsy hamoaka secret fa ny ao aminareo no mamoaka zao zavatra nitranga taminanao conseil de gouvernement nampiakape le anankiray super ministre tsy nazaka ny prime ministre dia iny fa lasa nivoaka ny trano ary nanakarapaka varavara nefa izy eo amin'ny lapany misy anazy io efa enonay nge le hoe nametraka démission enonay nge hoe nasterena anao démission enonay daholo ny zavatra mitranga hoe misy tsy fifakazahoanao mety hoe tsy miady manao totondrinareo fa misy hevitra tsy fanarahanao ary misy zavatra tsy fanarahana mihitsy hoe tsy mimbokevitra amin'ny zavatra ataonareo toy izao zany nge zavatra misy zany zavatra tsy tokony mataitra zany fa le hoe tsy zaka fotsiny hoe solombavam-bahoaka no miteny anazy apahibe maso ary amin'ny télévision sy radio nationale ery mahenao zany daholo ny era Madagasikara dia ohatrany hoe neverina fa fanambanina anazy zany fa ianao koa nga zazakely no aporosihana dia andeha hiady fa rehefa zay no zavatra misy vonona foana rapitso na rafakapitsy hiala amin'ny toerana io mety ho alefany any amin'ny ambasady indraingy ianao mety rapitso rafakapitsy koa ianao mety présidentiable tsara ihany koa ohatran'le ministre ao anatin'ny gouvernement ao rehefa miresaka hoe fanamboarana fotodrafitrasy fanamboarana lalany fanamboarana zao raha misy olona tena hoe tokony ina moa zany ieboebo fa navita lalana dia ministera mpanamboatra lalana zany ary raha zay zavatra zay nyresantsika hoe manao fotodrafitrasy izy tsy tokony le filoham-pirenena no andeha ieboebo sy andeha hitokana ny etseroa fa le ministre tena nanao ny asa miaraka amin'ny techniciane reny olona reny nge azo atao daholo reny hoe présidentiable daholo reny fantatritsika hoe le filoham-pirenena matahotra fadiran'ovana ohatra ty raha vao hoe ianina mihetsiketsika na ianina ny resadresahana eto resantsika daholo zany prime ministre rapitso mety présidentiable ny ministre ny travaux publics présidentiable ny ministre zay mba mihetsiketsika eo présidentiable ary miady ho an'izany daholo fa zany kosa tsy miteny hoe aza prisianareo zay ianao an'izany présidentiel zany olo dehibe manana eritreritra daholo na olona mpanao politika daholo reny ary ny olona tsy mahay politika no aloha tsy anao politika dia aloha naovan'ny olona mahay politika azy io nge fetsaram-belatsy be dehibe nataonareo anatin'io fitondrana io mody misolelaka sy mampijabaka daholo nefa avy eo misolelaka dia misolelaka tena mety daholo président ny ataonao nefa vao miala eo efa hafa ny zavatra resahana dia ohatra izay no manjoanareo ministre rehetra reo mampalahelo fa tena hoe ministre opportuniste daholo moa zany sy arriviste noenontsika ministre ny environnement tonga fofona be mihitsy domina kely fotsiny dia mivoaka ohatran'reny mbola aizare zany tsy manala ny népotisme zany mbola avoakany daholo ny anaran'ny olona rehetra re mitaky hoe excuse publique aty aminay aty amin'ny sombam-bahoaka maître ianitra olo dia zany no hiteny aminao raha matoa tsy anao excuse publique mihitsy ny
miteny fa tsisy an'izao tsy marina zany resaka fanotoka fividiana bombo sisety 20 milliards d'ariary 20 milliards ariary fa inona fa nanana ny marina ny teto miara-manonja rehefa namoaka ny rehefa dia niala ny jaikojaiko nody fotsiny efa enontsika ao a efa vonao ny oronapeo a tsy orona-peo fotsiny izy fa le orona tsara hitatsika hoe ahoana zany fihetsika zany mpitondra fanjakana somary elaela le farafeo fotsiny io vetivety kely ty moa zany mahita sarinareo a dia aleo atao zavatra misy sary sy feo le alefatsika mba ho hita hatramin'le endriky le olona zay miteny ao anatin'le zavatra ka ity alefatsika voalohany ty a dia ny solombavambahoaka Naivra Oldinina zay solombavambahoaka IRD tao anatin'ny 3 minitra ny naneho hevitra zany izy no miteny izy moa dia isy fa tsy niteny alakamisy izy zany na dia taty amin'ilay ray hatramin'ny 570 aza ny laharana misy anazy fa efa nangataka an'izay zany izy dia lasa niaraka niditra taty amin'ny 970 hatramin'ny 150 ary tsy izy rery fa nisy solombavambahoaka hafa koatra zao hoe Rafidimanana Arson zao dia isany ary amin'ny raika hatramin'ny 570 koa fa satria raha tsy diso 55 numéro ny Rafidimanana Arson zay tokony lakamisy izy dia niditra taty nangataka hiditra taty amin'ilay 970 ka hatramin'ny 150 dia 3 minitra zany ty rahantsika voalohany ty aloha zany satria mbola nangataka satroka izy rehefa aveo fa ity alefantsika ty aloha zany le 3 minitra ny voalohany ny tenenany a dia ao arinan'io tsika mitondra fanazavana kely fotsiny dia mieniny valikafatra avy amin'ny ministra ny fitsarana ho anan'Andriamatoa solombavambahoaka Madagasikara ho vita boriboritany 5 Naivra Oldinina dia aveo io a commententsika dia averintsika indray lay satroka nangatahany solombavambahoaka Naivra Oldinina tao arinany fitenenany mpikambana gouvernemanta dia nangataka satroka izy satria tena nelanela izy nangataka fa tsy nomeny ny bromaharitra fitenena hoe lapan'ny demokrasia ty tokony afaka mamaly fa tsy nahazo fitenena izy fa tany arina izy zany vao nahazo satroka dia zay vao mandeha le izy misy fandaminana ho resantsika koa rehefa aveo mikasika an'io le fandraisam-pitenenana io fa rahantsika aloha zany ny teny nataony fanontaniana napetraky ny solombavambahoaka Naivra Oldinina andao ary miomana ireto misaotra rahamatofolona meny fitenenana ho an'Andriamatoa Prime Ministre sy ministry ny fitsarana Andriamatoa Prime Ministre betsaka ny ezaka nataon'ny fitondram-panjakana ary isaorana filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny fotodrafitrasa maro vita isaorana nareo gouvernemanta ny fandeha sino malagasy tsy mba leo mifandeha tretandroka misy efa lalàna telo zay lany fa mana olana amin'ity fananantany ity isaorana iny eo amin'ny ministera fanajariana ny tany sy ny any anivon'ny domaine fa dia niasa andro manalina izay na dia teo aza ny visioconférence sy ny sisa fa ity Andriamatoa Prime Ministre sy Andriamatoa Ministry ny fitsarana angamba tsy vaovao aminareo ny teniko fa mety efa heninareo amin'ny ano manjeky foana matoy izay 73 député nivoaka teny Tsimbazaza dia tsy misy mpiaino izay matony tena nanongotra ny Andriamatoa Makaravalomanana 2009 dia resaka ady tany Somamanina resaka ady tany ka mba jereo Andriamatoa Prime Ministre Andriamatoa Ministry fitsarana fa be dia be ny didim-pitsarana tsy aradrariny ao raha miteny an'izany tsy mpanohitra Naivra Oldinina zany dia tsy hanohitra ny Andry Rajoelina président raha mbola manao politika izy fa za kosa tsy degarina tava tsy teo latsainy vahoaka Andriamatoa Prime Ministre fa mitaraina ny olona eny an-tanandrano 30 hectares ve mba eno vahoaka eran'izao tontolo zao lasa ny karana lasa ny telma tsy aradrarina tsarainy impiry io be dia be amin'ny Moramanga anynosy be rehefa manaty ady izay dia le didim-pitsarana misy didim-pitsarana ray tsaraina fitsarana ray tsaraina indroa zay mbola manamafy ny tenin'ny filoham-pirenena mba tokony isy fitsarana manokana amin'ity ady tany ity satria mitsara mpitsara ray ato hafa tsara mpitsara ray ato hafa sanatria mivavana dilela tsy za mihitsy tsy tian'Andriamatoa Ministry fitsarana zay nitendren'ny Prime Ministre zay natolotra tato sy filoham-pirenena fa ny tena koa amin'ny mampandalama malagasy folo taona na filohan'ny voamera amin'ny fananantany ahako ary nanekeko an'izany tsy teo tsarain'ny vahoaka ahako zay mbola fekiko teo any
gadraina teny somamanina nanao be-marenina ny fitondrana teo aloha lasa ka za andra matompo prime ministre jereo akaiky eo tana teneny ny orinasa telema mbola tsy vita ny didim-pitsarana mahagaga hoe exécution provisoire zay tena mahita misy mpitsara tena miasa ao a za mbola mamerina tsy mahakala mpitsara zanako mpitsara anabavy mpitsara fao tena misy mpitsara tokony ho jerena akaiky mihitsy fa voatonga ao tsy maintsy maresy na tsy nosy karana za zao nangatakatany tsy mahazo indrian'ny mpanao gazety sasany mpangalatanga olodinina nefa ny tany rehetrarehetra tompoko lasa mpanambola lasa ny sinoa lasa ny karana tsy misy miteny raha ny sinina viana ny enty diaka tany 30 hectare mbola anakadra indianina anakadra indianina telo taona tranomaizana ivoaka velonany nefa eto dia manjakazaka loatra tsy fitiavana toe tsy fitiavana karana sinoa zany misy député karana to fa aleo kosa amin'izao fotoan'izao a mba hisitraka ny tany malagasy ely zay isaka mandray taratasy zay eo zay ny fandraisam-pitenenana 3 minitra ny sombamboaka Madagasikara voafidy tao boriboritany fahadimy na ivra olodinina miantefa any amin'ny premier ministre lehibe ny gouvernement sy ny ministre ny fitsarana mikasika ny rarahana fanana tany izy raha teo a dia filombomiera ao anatin'ny anteny mera-pirenena satria voamiera ny fanajariana ny tany a dia izy no filombomiera ao anatin'ny anteny mera-pirenena ka tsy mahagaga atsika zany lay iresahany resaka hoe ady tany soatran'izany ao anatin'ilay fempotoana nomena anazy ary itenenany an'ilay tranga misy tsara toerana kokoa raha mpitahina amintsika mety ranitra zafy manatsoa zany hoe sombamboaka ny Evroldine zany hanakihana n'le mpikambana amin'ny gouvernement fa raha tsika mako zao teneny ohatran'ireny dia hoe ka ianareo mpanohitra fa na Evroldine isan'ny teny akanja tamin'ny 73 député napatsiahivony tele izy matozy izy no mivoaka tato anatin'ny lapa ntsolombamboaka 370 dia satria tsy nisy miaino androany zany izy mampatsiahy an'le tantara hoe inareo le tsy miaino io raha zay zao ny teny zany dia hoe akanareo nge mpanohitra dia lazainareo fa hoe tsisy miaino fa efa le solombamboaka miray di sy miray loko aminareo ny mametraka hoe tsisy miaino mampatsiahy no natonga ny solombamboaka 370 mivoaka dikan'izay zany ny zavatra ataonareo androany mitovitovy amin'izay zavatra nitranga tamina mpivoaka ny sombamboaka 370 zay tsy miaino nareo fa raha miaino nareo tsy mamerina zany fitenenana zany le solombamboaka miara-dia aminareo zay zany de teboka anankiray tao anatin'le izy ny teniko izy hoe nitranga tena nanahirana tamin'izany dia resaka ady tany dia somamanina zany zavatra zany zay matoa ampatsiahivon'le solombamboaka dia zavatra nisy teto amin'ny firenena ary na ratsy endrika n'le mpitondra teo aloha dia ny zavatra ambarany dia hoe za tsy te ho tsarain'ny vahoaka zany hoe mampatsiahy zany izy fa rehefa ohatra ka be marenina ny mpitondra dia mitsara le vahoaka ka tsy te ho tsarain'ny vahoaka ho izy amin'ny mafiloha voameran'ny fanajariana ny tany ana ka zany zavatra zany no napetrany zany tao anatin'le izy ho an'ilay fampieritreretana ny mpikambana ao anatin'ny gouvernement manomboka eo amin'ny premier ministre sy lay ministre voaresaka ao anatin'izany na gaga tao anatin'le izy nefa dia ity teo ane ministre ny fanajariana ny tany fa na ray minitra aro tsy nasy ny fitenenana mihitsy io dia ny ohatra ny hoe tsy eo izy zay le tenentsika hoe le fahaizanao mitoetra eo amin'ilay toerana misy ianao sy lay mampanao politika ianao zany satria toerana ministra toerana mpanao politika no ahafahanao mahita hoe inona le zavatra rahan'lay olona any an-trano ka inona ka zavatra misy io aizaka ty toerana ty lay olona miteny eo alohanao a solombavam-bahoaka le zavatra mandeha mivantana hitan'izao rehetrarehetra zao nisy ministry fanajariana ny tany ake hoe fa nga izy ny teny na ray minitra mikasika le izy fa ny olona natsiary tena voatohina tao anatin'le izy ary voakasika dia ny ministry ny fitsarana dia rehefa nakany amin'ilay ministry ny fitsarana amin'izay ary ny resaka odry anko vareo izy le ministry ny fitsarana fa dia tena hoe fitsarana i masom-bahoaka satria ny eritreritra izy hoe izy dia tratrany interpellation ao masom-bahoaka ary io nefa tsy eo masom-bahoaka satria ao anaty lapy io andre matoa ministra ianareo io zany na inona zavatra teneny le solombam-bahoaka anareo eo dia tadidia hoe tsy eny an-dalantsika no miresaka marina fa fivoriana azony be sy ny maro atria ny fivoriana io fa tsy any an-dalantsika miresaka ao anaty lapytsika no miresaka dia zay firesantsika ao an-dapy zay a dia zay zany ny zava-dehibe ao anatin'izy hoe tsy misy hoe fanalambaraka anareo fa zay mihitsy ny demokrasia ao anatin'ny lapany demokrasia tsika
malalaka mifanehoan-kevitra ao anatin'izany lapo zany fa raha ao anatin'ny teny miaram-pirenena io tsy mahazo maneho hevitra ohatra nataon'ny solomaamboaka naivra olodinina ny solomaamboaka dia dikan'izany zany akatinareo mihitsy lay malapa ny demokrasia n'lay anteny miaram-pirenena io angeny lapy sady dia avinareo hidina an-dalambe ne zany ny solomaamboaka naivra olodinina iteny an'ireny dia ho avy amin'izay nareo isambotra anazy hoe manao atteinte nareo ny solomaamboaka naivra olodinina ao anaty lapa mihitsy izy ao izy no manao ny interpellation zoany zany satria ao andapy izy fa tsy any ivelany lapa tsy misy fanalambaraka na ray segondra mihitsy zany rehefa ao andapa ao izy no miteny ary tsisy solomaamboaka azo mienjena amin'iny fanehoan-kevina iny lalàna nge mametraka an'izany na ivelany miaram-pirenena raha ao anaty sady iny ao anatin'ny fotoam-pivoriny ara-potoana ny ateny miaram-pirenena no miteny izy fa ny fandraisan'le ministra anazy zavatra hafa mihitsy otrany dia tena nangovotra hatramin'ny tanany mitazona micro mihitsy ike gaga daholo no laza hoe ahoana ty ministre tsy fataony io tsy hoe mahagaga fa tsy fanaony iny hoe mitazona micro izy dia mangovotra otrao fa nanomboka voanandray fitenena voalohany izy dia nangovotra dia nanantany teny fa maniny ty ministre ty no mangovotra aika izy io hoe fa mieritreritra n'le tapany faharoa ka le valy teny alefatsika eto na lahatsika le izy mamaly an'le fanontaniana hafa fa tonga dia eo amin'le izy mamaly ny honorable naivra olodinina no raisitsika dia aveo tsika manao commentaire andao ary minitra no fotoana afanareo député asanao raha andriamatoa hajaina raha olodinina telo minitra no mena dia mety soampy le fanontaniana apetraka ao le miantefa amin'ny premier ministre sy amitenako ary raisika ndraiky tany mamaly amin'izay mpatandrifika kanefa dia efa niotra ny telo minitra ny interpellation nataonao en public tany miainao manjery sy sanatria miady ary tsy natao ihany fa fitiava-tanindrazana iray iombona natikatra ary tsy sanatria famalina fa ny amisavisana ny iny moa zany ny savasavanan-dravina ahitana amin'ny fotony ka lasa ohatran'ny tsy mety le fomba fitenenana indraindray manohina ihany na dia potendry aza ny tenanay ary ampanajana no itenenana zany zavatra zany hovaliko eto zay azo valiana satria ianao ihany no miteny teo fa mbola mandeha ny fitsarana ny raharaha misy ny secret tsy maintsy tazomina no mandrara-pitsarana misy ihany koa nefa ny azo avoaka ary eto dia efa milaza ahoko fa ny fitondram-panjakana ankehitriny dia sady tsy manao adi-poko misy tsy mitarika ady ifandrafesan'ny olona eto Madagasikara ary ny tenanay dia nomena andraikitra ny ho amin'izany ko sanatria fotoana andeha iresahana hoe tsy fitiavana karana fa misy amin'ireny karana ireny tompoko mitondra ny zo-pirenena malagasy na koa orinasa vahiny so sy ny sisa satria misy amin'izy ireny mety ho vahiny fa ny orinasa kosa malagasy ny lalàna tompoko no ampiary ny any amin'ny fitsarana fa ny manao ny lalàna dia maro ary ny amin'ny ankapobeny dia ianareo eto amin'ny antenera pirenena ary ny lalàna tompoko dia natao ho ampiarina ny mpitsara dia tsy mpanao lalàna fa mpampiatra raha mikasika ny tanandrano raha ny azoko resahana dia aoko fantatritsika fa be dehibe loatra ny resaka mandeha lasa mampisavorovoro ary lasa mampandainga fa efintelo ianao monsieur le député ny tonga tao amin'ny broko tao ary raha ny amin'ny broko fotsiny zay fa ny any amin'ny sampany raha hafa ministera dia efa misy bebe hafa mihoatran'izany ohatrany telo ny any amin'ny mpitsara dia saika anisan'ny baravaran'ny fitsarana dia efa voatapitra voatetezinao intervention dikan'izany ary io intervention rehefa diso tafahoatra dia mba be ny kivy ary be ny sahirana fa amin'ireo mpitsara ireo be dehibe araka ny teninao teo misy manao mety misy koa ny tsy manao tsy mety fa ny mpitsara toko dia efa vonany amin'izany ary efa ho miasa n'izany ny atsasa manila ny mahazo tsy faly ary ny atsasa manila faly ary mamedera ko dia efa vonany amin'izany zahay ary efa zany ny asanay ka dia tsy manino zany fa ity ady tanandrano ty oko fantatry ny be sy maro ity amtrotasy ty ny evon'ny vitatra zany ary netikeo ty document be dehibe fa le 10 minitra mety soampy décret tamin'ny décret d'expropriation pour cause d'utilité publique tamin'ny 1953 nety mboan'io resaka io ireto izy eto
ary io décret mivoaka tamin'ny journal officiel netiko aty koa fa angamba mba sao de ve ho tapitra ny fotoana ko de tsy vakiko a fity ny journal officiel mbola manakery mandraky tiany androany nalaina io tany io zay nisy tompony le olona miady teo reo tamin'izany fotoana zany a dia nalainy fanjakana zafady ary rehefa nalainy fanjakana dia mena n'ilay hoe société stimade société stimade io no mikarakarany io amin'izay anina mba ho hanatanteraka ny zatantaviavy fotoanam-panjakana tamin'izany aty aoriana ny société stimade a nanome azy société télécom zany ary société télécom malagasy io no nanome azy ny telma nisy procureur olona efa nasorona teo amin'ny toerana tsy ho tompony io a milaza fa anazy ny tany ka mila verina nandalo tao fitsarana nahazo an'izany décision de rétrocession zany a ary dia io décision rehefa avy eo ohatrany namerina an'ireo tany ireo ho an'ireo olona ireo au détriment an'ity décret mikasika ny expropriation de cause pour cause d'utilité publique zay mbola manakery mandraky tiany androany nanao appel ireo olona ireo zay nahazo ny tapitra ia ilaiko vetivety fa misaotra anareo tompoko ka rehefa nanao appel nanao cassation sy ny sisa dia tonga hatrany fitsarana tapiny namerina an'io tany io amin'ny endriny teo aloha zany io les causes d'expropriation pour cause d'utilité publique zay ny fandeha zany hoe tsy fantatra reto zafokely reto na iza fa niverina io mandraky ty ny androany dia mbola mandeha niady momba n'io raha io ary nefa nytao anatin'ny fepitaona namerenana ny tany ho amin'ny loniny no nisy nanararoatra tany amin'ny service de domaine navita nanoratra ny tany ho an'olona vitsivitsy tsy reto olona mitabataba reto fa misy olona anazy titre reo izay arovanao ankehitriny a honao ny resaka hoe vahoaka monsieur le député izahay dia mamoaka didy amin'ny anarany vahoaka koa ka raha ohatra misafotofoto le resaka ka tadiavina vadika hoe menakarana sy ny sisa zafady tompoko fa misy tany manana maizy azy Madagasikara misy lalàna ny manao ny lalàna indrindrindrindra dia anareo rehefa hitanareo fa tsy mety zany dia voay fa rehefa nanao an'izany fanoratana amin'ny fomba tsy ara-dalàna tany amin'ny boky ny domaine zany dia nisy nigiadra tao satria nisy voto tany fitsarana nanao faux et usage de faux no ilay fanazavana ny meko teo hatreto dia mbola mandeha le ady any ary ny fanaovanao intervention dia nilazana hoe ova io fa ataovy amin'ity ny fitsarana tsopoko tsy afaka anaonao foana satria manaraka ihany koa lalàna zay nareo manao azy ka raha hitanao fa tsy mety ovay fa azany mpitsara zay niezaka ary raha nyteny ianao tany interpellation publique nataonao ahy tany amin'ny TV plus dia ny zavatra natao tao tany dia hoe niatsoko azy dia mba hiantson'ireo mpitsara ny tsaran'io mba ho anariny efa mihoatry ny enimpolo tompoko ny mpitsara nanao an'io nanomboka tamin'ny taona 1953 mandrapaka toy ny androany ka ireo enimpolo ireo zany sanatria farafaratsy ny raha ohatra ka tena ho aratsiko ny 50 plus 1% reo zany dia manao risofisy dao sy manao zatra tsy mety mba asiana eritreritra ihany tompo fa tany manana lalàna tika hatra ary tsika tsy manana intérêt mihitsy a ny korotana ny firenetsika indrindrindrindra raha teo raha ny projet présidentiel ankehitriny hanatanterahana an'ilay ataontsika hoe un plan émergence dia miprévoir BDP misy expropriation pour cause d'utilité publique ka raha mampilaza ianao ny zatra hoe tanamasoandro ohatra sao dia tarika ny olona ikomy sady eo anatrehan'ny projet zay titsika rehetrarehetra ny antanterana azy ho tombontsoana izy ho tombontsoan'ny firenena ka atsiko ny tady any aplaniko sy ny ompy atsiko ny teny any ampony mahalala mba namaly ary aty amin'ny toerana tokony hamalina azy fa tsy eny akianja ka rehefa mba tonga ny fotoana fanazavana amin'izany a ao tompoko ny document rehetrarehetra ahafahana mafanazava sy papera fa asa taritina tain'Andriamanitra ianao monsieur le député ny olona ikomy ka handeha tarika fikotanany eto amin'ny tany sy fanjakana zay sahirana no ny antony maro ka sanatitsika indray rangolo fototsy ny afo tsy ampandroso ny firenena dia misaotra anareo zay indray zany ny teniny ministre ny fitsarana zay tena namaly any honorable Nèvre-Oldina moa zany tao anatin'izy mikasika an'le raharaha tanandrano ny vovoahantsika teo moa zany dia nisy conférence de presse nataony Sombamboka Nèvre-Oldina tamin'ity marain'ity mino fa mitondra mbola manamafy fanazavana mikasika an'iny raharaha iny toy iny le teny amin'ny CCI iny zany ny Sombamboka Nèvre-Oldina ao anatin'izay fanandresaka ampono gazety zay nataon'izay gakytsika ary talanjona rehefa nijery an'ilay satria Nèvre-Oldina tamin'ny fotoana iny lasa nivoaka
satria hoe nisy fiantsoana ny vonjeny tany amboriboritany fadimy fa avy any izy niverina niverina izy rehefa avy eo verina mihitsy izy ary tonga de miverina ary namonjy tery aloha tery tena hoe eo le ministra de natonony akaiky eo mihitsy eo mifanakaiky eo zany izy roalahy tsika moa avy ty ambony aty metra mijeratra zay ahoana zany no avy fa vao manao satroka ny izy no mavoaka de oka aloha ary isan'ny tena hoe nitambatambazina manokana ndresena lahatra mihitsy tao anatin'ilay fivoriana hoe kalmosy ianao aloha kalmosy ianao fa mangotraky ty raharaty satria ny olona tonga de matsapa zany ato anatin'le kianjany démocratie ary zay ny zavatra ny teneny rehefa nitsangana izy nangataka satroka teny dinana mamaly leo le mpikambana gouvernement de niteny izy hoe kianjany démocratie tia ameo fitenenana aloha mba hiteny ny olana ho antsika tao anatin'le izy mety raha nanao fanamarena an'izay tsika sanao de ny hoe tsy mitovy le fepotona omena n'le mpikambana amin'ny gouvernement sy lay solombavam-boaka le fandamina anasa mihitsy zany ny tena any satria tsika 3 minitra de raha mba mahazo fanalavantsika 30 secondes de nen'le mpikambana amin'ny gouvernement manazava izy tapitra le fanazavany mbola saina am'tena izy hoe toizo ny fitenenanao andre matomby izy enareo tsara ngamby izy teo mbola mahazo ndray tsy voafetra ntsony ary le fanoizany fa le 10 minitra le voalohany fa rehefa aveo izy le faharoa tsy voafetra fa izy mihitsy no mijanona hoe tapitra le fanazavany zay izy vao mijanona tsy mitovy zany fa raha hoe natao ohatran'ny solomamboaka hoe 30 secondes koa ianao de mitovitovy le izy 3 minitra ny amalia fa izy moa zany mahazo fepotona lava zareo amaliana an'le izy nefa ny zavatra atao de ny député anankiray mametraka fanontaniana amin'le mpikambana amin'ny gouvernement manontolo lay mpikambana amin'ny gouvernement koa de mamaly mifanontaniana lay ataontsika hoe le solomam-boaka ray zay mametraka fanontaniana aminy eo ka rehefa mahazo manohy lay mpikambana amin'ny gouvernement tokony mahazo manohy koa le solomam-boaka fa io moa zany zay natao hoe 3 minitra ny anareo de 3 minitra de raha manohy de 30 secondes de ny ataon'ny solomam-boaka moa zany de hoe aza mitondra tenin'ny Sainte Marie i tena grave za mitondra teny Sainte Marie nefa izy zany député amin'ny toeran-kafa de rehefa mandeha le fanazavana sonny ranovongo izy de sonny ranovongo eny zany de fara mipanina teny Sainte Marie ve zany efa nanontaniana Sainte Marie fa mitovy hevitra ny sonny ranovongo kasika an'le tité zany lasa na izy sonny ranovongo ohatran'le blague na parasy ka zavatra mitranga tao anatin'ilay fivoriana atao zay nolina nolonay fepotona zay tsy ampiny ny solomam-boaka ka raha jerentsika lay valiteniny lay ministre ny fitsarana zay mamaly ny solomam-boaka naivy raolidina atao anatin'izy de hoe miaro an'lay karana ao anatin'lay interpellation ataony solomam-boaka mihitsy ny ministre ao anatin'le izy satria raha le filazana n'lay resaka hoe expropriation zay natao tamina décret tany 1953 zay efa nitondrany ny ministre taty aoriana fanazavana tam'le mpandofa hoe raiso ny fananareo fa tsy ilainy fanjakana akory io ministre anankiroa mazaka Clermont anankiray Rebouza Julien anankiray samy mitondra fanazavana mikasika an'io daholo de aty arina lay ministre zay ao ministère fitsarana ny moa zany le mijery an'le ministre aty zay hoe io ambonina eo ndre mato ministre misy ministre tam'izany fotoana koa hoe io hoe fa izy zao foloany andro fanjakana foloany teny miara-pirenena fa ministre tao am'le fanajariana ny tany koa io rehefa ministre ihany koa io tao amin'ny ministère fitsarana fa nandray andraikitra mikasika ny tany io fa tsy ohatran'izany ataonao zany ny zavatra nataony de makaga moa le izy zany ohatrany hoe satria mamaly an'lay solomam-boaka lay ministre miaro an'lay ataontsika hoe lay karana de lasa mametraka fanazavana somary sadasady ohatran'izay zany ao anatin'le izy de hoe ka mety hiteraka fanakorotana zavatra mipetrahinao am'le toeran'le olona mazava ngeny tenin'ny solomam-boaka naivy raolidina 30 hectare aveo menareo ny karana de normal raha ohatran'izay famalin'le ministre le zavatra mitraka zany ohatran'ireny de ohatran'le hoe manamafy foana ny zavatra voalaza atsika sy voalazan'ny olona rehetra am'le hoe ao anatin'ny posin'ireny karana reny ny mpitsara ny tompona ndraiky mpanjakana
le geste le zavatra le fomba famany zany lasa malasa eritreritra mihitsy hoe fa maninona moa le ministre ny fitsarana zany a no manjary mandeha mijoro miaro an'le karana zay tompo milaza fa tompony tany fa ny zavatra hita raha ohatra mijanona neutre ny ministre fitsarana amin'ireny fotoana re zany tena miteny hoe hojerena tokoa io na zao io fa netiny mihitsy hoe reto dolo ny document de izao de ohatra nyreneny amin'ny fitsarana reny mihitsy ny zavatra atao eto ampelantanantsika nefa ny porofo ihany koa zay mitsipaka n'le zavatra lazainy le ministre fitsarana ary efa nampiakarintsika teto nisy fotoana ny mpisolovava ny mpifanandrina amin'ny telma ary mitondra an'ireo antota taratasy rehetra izy tonga teto satria zay ihany koa anisan'ny fepetra anankiray zany zay entitsika eto amin'ity fandarana miara-manonja ty hoe tsy izay olona te hiakatra eto amin'ity plateau ty kory de hoe omena fitenenana foana fa rehefa mitondra an'le porofo kosa izy hoe reto nge ny porofo entinay mikasika ny ady zay ataonay de tafiditra ao anatin'izay zany hoe manana porofo dia mitombona ny zavatra lazainy hiapuieny zany hoe anamafisany zavatra voalazany ary raha nahenontsika mbola hojerentsika ny orona tsara sy ny orona peu tamin'ny fandarina miara-manonja ny karan'ny mpisolovava ny mpandova razana mahery zay miady amin'ny telma zay resantsika foana moa zany hoe telma no entina eo anoloana eo fa irg asinainy irg no ambadika izay ary rehefa miteny zany hoe manakorotana ny vahoaka na manakorotana fokon'olona zany tsika tsy manao incitation na maprisika ny olona ikorotana fa isika kosa miaraka amin'ireo olona hianjariany zany tsindry azo tsindry mafy zany de resahana eto mogaga za moa zany manana des formation professionnelle rehefa misy olona anankiray miteny zavatra ohatra reny de hoe reto daholo ny document retony zao fa ny zava-dehibe anankiray ao anatin'izay de hoe ny porofo netin'ireo mpandova ny tany eny tanan-drano netina nanao an'le mutation na hoe nanovan'ny anarany ny olona misitraka an'ireo tanyreo tamin'ny fotoanandro zay de nisy didim-pitsarana ary hitanay teto le didim-pitsarana fa ny filoha ny ministra moa ny teny tary de hoe manao manova anarana antsokosoko any amin'ny domaine any ohatra ny miteny zany izy hoe nanao kolokolo tany amin'ny domaine reny moa zany dia manamafy indray zany izy ny zavatra andresantsika tamin'ny farany teo teto amin'ity fandarana miara-manonja ty hoe be de be ny kolokolo eto amin'ity firenena ty fa le ministre ny fitsarana mihitsy moa zany teniny hoe nisy nahita lalana tany amin'ny domaine tany de navita nanova nanao inscription nanao mutation ny tany io kanefa ny hitatsika teto amin'ity fandarana miara-manonja ty tamin'ireny fotoana reny ty fidèle dia hoe didim-pitsarana zay nivoaka teo amin'ny fitsarana no netin'ireo olona mpandovareo nakany amin'ny domaine nanao any inscription sy nazahoany titre azy eo pelantanany fa le tateoriana indray hoe nisy didim-pitsarana nafahana nanova ny anarana amin'ny nanarany tany amin'ny anaran'olo ary nazahoana titre an'ireo tany io dia tateoriana indray na nisy ary zay titre zay dia nisy didim-pitsarana maika adomaika zany référé no nanao an'ny farafoanana ny titre iny zay tsy fanao mihitsy de tsy fantatra aloha raha mahafantatra an'izany sy mahafantatra zany ministre fitsarana fa manjary lasa mieritreritra hoe sao de anisan'le tafiditra ao anaty posin'le olona miresaka zavatra ohatran'ireny ara baraingo moa ny anay no ataoko zany fa mijanona neutre zany rehefa ohatra hoe tena technicien de neutre fa any amin'ny sehatra tsy tokony hanaovana anazy izy moa zany teny hoe tena ty amin'ny toerana zay ahafahana miteny no miteny zay le averiko eto za hoe diso le gouvernement rehefa miteny hoe any amin'ny antemeram-pirenena ny lazainy fa kianjanza temeram-pirenena any solombavam-bahoaka io aza dino zay na iza zay tonga ao any amin'ny kianjanay ianareo zany no milalao ny tsy tokony milalaovina ary diso iaho hoe le fadisoana ataony rehetra mihitsy le hoe question réponse zany tsy fanafisafoana ny tokony atao any zay le teneny koa zany hoe solombavam-bahoaka mametraha ianareo ny toeranareo amin'ny mahasolombavam-bahoaka anareo fa any amin'ny toerana misy anareo io zany rehefa hoe lapam-panjakana ny solombavam-bahoaka antemieram-pirenena de tadidio tsara isika rehetra mitovy daholo nampanohitra nampanohana fanjakana le institution no arovana ny position ny rôle ny député no apetraka
dia mipetraka amin'ny toerana misy azy daholo tsika rehetra fa raha mbola misy volomandroma manorandrana ao zany hoe sombavim-bahoaka mitsirapaka ihany koa hoe lasa misolelaka ministra dia tadidio tsara zany fa lasa diso daholo na mifandraisana an'izay ary diso le zavatra atao tsy mety zany zay zavatra zay raha tonga any aminareo ministra any amin'ny district misy anareo any amin'ny circonscription anareo any izy angatao an'izay tianareo angatahana fa aza ao anatin'ny antemeram-pirenena nareo no mangataka sy misolelaka ohatran'ireny any mba anivelan'ny lampinareo manao an'izany io zany tena hoe mila fampitaizana sy fampitenenana mihitsy tsika ao anatin'izay fa tadidinareo tsara inge tsika tamin'ny nanao niny LFI tamin'ny farantaona tamin'iny ange fanapa-kevitra goavana be mihitsy le fanaovana soni nanao pétition hoe anala ny ministry ny fitantanam-bola io ministry ny ministra ankehitriny io Richard Popman nanao soni daholo zay sombavim-bahoaka atao ary efa atsasa manila sombavim-bahoaka moa zany efa nanao soni tamin'ireny hatramin'ny lehibe ny filohan'ny antemeram-pirenena anisany nanao soni satria tsy nakasitraka ny zavatra nataon'io ministra io fa nanao soni daholo ny rehetra atao moa zany fa raha vao nivoaka teo amin'izay nivoaka ny lapa amin'izay dia nazo rappel à l'ordre rahareo ny lehibe ny androm-panjakana ny ministra mpanohana ny fitondrana dia nijanona treo le izy dia napedy daholo moa zany tamin'izay fotoana zay ka izay zavatra zay mila tsapantsika hoe manana ny herintsika manana ny force tsika ary droit absolu ozy izy le raiky avavy droit absolu amin'ny solovavim-bahoaka rehefa ao anatin'ny antemeram-pirenena manao an'izany ady politika zany zay zany le démocratie resantsika zany hoe kianjan'ny démocratie io fa ny ady politika na ny zavatra tenenina ary tsy misy solovavim-bahoaka hoe hosamborina na hogadraina na atao enjehana noho ny faneho-keviny amin'ny asa zay ataony asa iandraikitany ka anisan'izay le teny lazaintsika ao anatin'io antemeram-pirenena io ary zay no amaliko ny reto membre ny gouvernement taty hoe nareo aza mihevitra ny tenanareo fa any amin'ny kianja misy anareo ao anatin'ny lalam-panorenana ny zavatra ataony solovavim-bahoaka rehefa ao anatin'io lapany antemeram-pirenena io izy na dia anompanareo amin'ny fomba mihaja ary tsy miteny ratsy le hoe gros mot teresako eto fa miteny amin'ny fomba ienjana mahery be jereo mba alefitahaka ny any ivelany any jereo any ivelany any jereo zavatra atao mba manao manokana fotoana fotsiny adiny ray fotsy ary mba mijereva reny débat rencontre sy question réponse amin'ny sombavim-bahoaka sy ny ministre raha hatramin'ny premier ministre ny any ivelany moa hatramin'ny président république afaka tonga amin'ny anatrehany antemeram-pirenena ny atsika tsy misy ao anatin'izay ao anatin'ny lalam-pandroenana hoe ny président république tsy afaka mifandray amin'ny antemeram-pirenena na amin'ny sombavim-bahoaka fa amin'ny lalany zavatra tsoratra taratasy no ahafahana mifandray amin'ny filoha-pirenena fa raha nisy an'izany teto marina mafy maloza ny manjoan'io tena angamba zany ny anisan'ny tokony hovaina ao anatin'ny lalam-pandroenany hoe tena zay le hoe tokony manana indray mandeha isa-taonitsika dia tena fionana amin'ny filoha-pirenena ao anatiny fa raha tsy lany amin'ny fisaorana indray tena misolelaka indray moa zany ny zavatra atao zay zavatra mitranga zany mbola misy teny hafa nataony mbola misy anapiko an'le teneny maître teo ka kasika an'le izy teo ahitsy kokoa le teneniko e ndreo izy hoe io amboninao io le tiako tenena tamin'le ambony teo ny filohan'ny antemeram-pirenena Ramatoa Kristina Razanamasoangy ka ministry ny fitsarana talohany ministry ny fitsarana amin'izao fotoana zao mahafantatra ny resaka tanan-drano izy satria tamin'ny teteza mity io nefa nandehany io ady efa nisy an'io e tamin'ny fitorana teteza mity tamin'izany fotoana zany izy nefa namoaka pile Ramatoa Kristina Razanamasoa namoaka pile dia ny anankiray de la loi dikan'le izy zany hoe ministra no manao an'le fampakarana ambony dia miverina mihitsy ho tsara irandray io raha io ray zay dia taorinan'ny ministra Kristina Razanamasoa zay mieno anazy eo avy eo ambony eo satria ry ambony amin'le tena ry ambony ry izy eo ambany eo no mitavatava izy hoe mahafantatra n'izany zavatra zany inge hoe olona eo ambony io e fa mbola nisy ministra anankiray koa azy ny ministra Andremisesa ministra ny fitsarana indray tamin'ny andro ny hera Jonaro Mampianatra mbola namoaka pile ihany koa hoany io raha io ihany zany hoe zany tiatsika tenenina amin'ilay ministra androany zay miteny hoe satria misy an'ity décret ty hatramin'izao manan-kery hatramin'izao fa matory eo olona reo ministra anankiroa samihafa zany ny ray mipomba n'izao fitondram-panjakana zao zany hoe tamin'ny andro ny tantana ny mpitondra amin'izao fotoana izao ny teteza mity ny ray taty aoriana ny teteza mity samy namoaka pile mikasika ny raha io dikan'izay io zavatra efa mateza rytina le mato ministra efa zavatra efa tena hoe samy mijery ary samy namaky
an'lay raharaha-pitsarana daholo fa raha ohatra ka mihaino an'lay minitra zany de ohatrany hoe tsy mahay ny filohan'ny anteny miara-pirenena avy sa hoe tsy mahay ve ny ministre Ndremy Sezala tsy alain fa misamo Charles de zavatra tena mahagaga zany zavatra zany rehefa ohatra ka mihaino ianao zany an'le anankiray aty arina hoe tena tonga de manitsinitsy be ao maka ilany zay maka tsika maka ilany ao anatin'le raha ary zay le tiatsika apetraka rehefa tonga eo am'ireny toeran'ireny le olona manazava eo amin'ny fantany zay apetraka ny solomamboaka de mametraka tokony mametraka tsara izy kazao ty kazao ty kazao ty fa na le solomamboaka zay mitondra an'le resaka eo ane ka tsy androany miaraka tamin'le olona rehetrarehetra teo koa mikasika ny raharaha io ary io raharaha io efa tamin'izany zany hoe fa nefa nisy fitondrana indromosesy zany fitondrana teteza mita aloha de nandritra fitondrana mandahana le matera jonampiana miditra am'izao mandahana le matoandra jela zao mety mbola tsy ho tapitra fa mbola mety mandamanareo mbola io ihany raharaha io satria manina rehefa ohatra ka hoe tsy miverina am'le tompony le tany ary ny tena manimba ny sainao anatin'le izy mihaino an'ilay ministre fitsarana amin'ny tena zany de hoe etrareo tsara fa raha ny zava-misy zany ka ohatr'izay daholo le mpitatandraraha-mpanjakana de tsisy hiaro mihitsy le vahoaka fa tika zany mahatonga n'ity hoe miakatra le raharaha miakatra eo ambolina tapatra satria misy solombavam-bahoaka mijoro miaro an'le vahoaka fa etrareto zany ho an'le tsy misy solombavam-bahoaka miaro le raharaha de tratra amin'ny fanampiampona ohatr'izay avy any am'le tompona ndraiky mpanjakana dikan'izay mahatomomboka mangina daholo le gasy tena tompo gasy ange etiny adivan'le solombavam-bahoaka hoe gasy taranaka gasy mpandova gasy fahasandrazana eo am'le toerana ary efa maka ohatra mihitsy izy hoe le izy ange izy izy tsy raha ny Inde ve anao de azo akatanina karana 30 hectara ohatrany hoe tonga avy ety le gasy mipetraka any na hoe tsy possible zany ka zay zavatra zay le apetraka ao anatin'izy hoe doan'le gasy piray tandrazana le atao fa mampatonga ansaina heritreritra hoe so ary de mba nampanantena tamin'ny fampelezakevitra tany rehefa manao propagande ao zay meo vola ry karana apio fa rehefa lany zay de atoanana nareo amin'ny ady tany amin'ny malagasy zay indray izy de zavatra fa hoe nakana natao takalon'ny fampelezakevitra tamin'ny fifidianana tany aloha tany le izy de hoe meo vola aloha fa rehefa tonga eo amin'ny toerana zay de arovana ny ady tanynareo de tena zavatra hafa indray izy raha zay ka misy zay nge ho le teneko to zao hoe mampametra-panontaniana ary ohatra manamafy le zavatra voalazantsika eto le resantsika hoe tsy mety zany hoe ny vahiny mirehare hoe ao aposiko daholo ny mpitsara ao aposiko ny mpitondra ao aposiko ny gouvernement le fihetsika ohatr'izay zany mahatonga ny olona mieritreritra an'izay zavatra zay tsy tokony hitatsika zany zay fitongilanana zay zany a rehefa misy zavatra raharaha manahirana ohatran'io ny resaka ady tany fidèle tamin'izany mbola nanao ny exercer zany tamin'izany mbola ny asa nisy efa ady tany amin'ny 4,700 tany no nandeha teo amin'ny fitsarana io ady tany ohatrany mandeha le izy any eo ambaratonga voalohany de miakatra eo amin'ny fitsaranam-boly de fitsarana any amin'ny cassation de misy pile misy pourvoi en cassation de miverina indray le izy tsara ena de ohatr'izay tsy mety vita mihitsy le olona le tena mpandova direct tompon-tany direct efa maty daholo fa efa mpandova fampiriny no tonga any fitsarana tonga aty amin'ny efa 10 taona 15 taona lasa zany ny tiako tenena zany ao anatin'izay de hoe ianao mpitsara androany ianao ministry ny fitsarana androany raha pitso raha afaka pitso anao tsy ho eo intsony de olo-kafa indrainy eo fa io raharaha io mbola mitoy foana mandra-pahafapony hoe tapitra tanteraka voie de recours sy zavatra tsy azo atao rehetra nefa ny ady tany zany be de be zany ny procédure ahafahana miady an'io hoe mety ho resy ianao amin'ity anankiray ity fa mamorona procédure anankiray hafa ianao de mety mahazo gain de cause anao zany hoe ifandrohitana eo foana zany ka mieritreritra an'le hoe tellement sy ny SNNJ androany nareo toanan'ny fanjakana ary anisan'izany zany le resantsika eto foana le talehan'ny ina moa zany directrice talehan'ny kabinetra ny fiadidinan'ny république tamin'izany fotoana zany izy niaro nikarakara ny serasera momba ny serasera tao anatin'ny telma io groupe telma io zany de izy ny anisan'le manisy an'le tsindry am'ireo mpitsara reo ny lehibe ny fitsarana ny ministre ny fitsarana moa zany teny hoe
tsy manaonao foana mpitsara fa efa mpitsara mampiatra didy mampiatra ny lalàna fa zay ko eto diany dia miteny mihitsiny hoe misy tsy mampiatra an'izany ary zay zavatra anankiray zay na anisan'ny kian'ny mpisolovava ny miady amin'ny telma io hoe le olona namoaka didy tamin'ny miady maika le référé no mbola mamoaka didy amin'ny le votoatiny le fond zany zay zavatra zay fotsiny zany dia efa tenena hoe tsy manaraka ny lalàna zany fa le zavatra mitranga mihitsiny zany hoe satria misy didy zangy anisany nafantatra an'io resaka le hoe misy olona migatra ao anatin'io telma io le ao anatin'io ady io misy ranga anankiray zay migatra tena hoe ny sakanana mihitsy ary tena mena baiko isan'andro ireo mpitsara tany amin'ny mpitsara nambaratongna nataty amin'ny fanambaratonga voalohany atao amin'ny cour d'appel zany hoe zao ny baiko tsy mahazo mena liberté provisoire mihitsy io ranga io fa iny olona iny ange tsisy nidirany amin'ity procédure zay miatra ty ary zay ny madiso za hoe avavy zany tenen'izany ministra zany fa hafa mihitsy ny nampigatra an'iny olona iny fa tsy misy idirany amin'ity resaka ady ataon'reto olona reto mpandova reto zany ary tsisy idirany resaka fanaovana tambo tsy misy di tsisy alalana io fa tany amin'ny commune moa zany izy nahita an'iny koa zany hoe ndray mato ministra fantatrao fa efa misy nahitahita koa nge nanao an'ny nahazo an'io permis de construire io fanamboarana tamboho io ary misy fanakanana be deabe zay atao ny olona tompony tany mihevitra fa hoe mbola anazy ny tany ny tiana tenena zany ao anatin'izay dia hoe miaka eny amin'ny antemera-pirenena zavatra tsy tokony resahana teny ary tena zay fadisoana zay averiko eto foana hoe ianareo ministra ianareo prime ministre zay andalo antemera-pirenena tena amboary tsara aloha ny dossier hoentinareo eny fa mitony tena ohatry ny lolo fotsiny nareo rehefa manao zavatra ohatry ireny dia io ihany koa zany hoe ministra hafa koa manao zavatra hafa koa mamaly zavatra hafa koa any amin'ny antemera-pirenena tsy kianjanareo io fa anay io zay averiko foana aza zay nge no misitona anareo tena hoe tsy azonareo an-tsaina mihitsy nge fanao politika eny ao anatin'ny antemera-pirenena fa piégé nareo rehefa tonga ao io ny zavatra piège tratra daholo zanareo traingo ny zavatra nisy tao anatin'ny fisotran'ny fivoriana io moa zany zay koa ny tsy tsapan'le mpikambana amin'ny gouvernemanta mieritreritra izy fa isy olom-baom-bahoaka io na samy manana ny lokony ary dia hoe tsy miresaka mihitsy zany fa le solom-bahoakany rehefa misy solidarité ivelan'le hoe zahay zao tiako Madagasikara ny sasany RPSD ny sasany maleo tena ny sasany MTS ny sasany mpanohana fanjakana IRD ary misy aza lany tamin'ny tsy miankina zay vao natsofoka vao niditra any amin'le vondrona parlementaire IRD zany hoe raha jerena zany ny fototra ny angany dia tsy miankina izy aloha zay izy vao naka an'le maillot anareo mba ameo an'iny maillot volomboasary iny zay anaovanay dia nitsofoka anatin'le dia zay izy voalasa any aminareo ny vondrona parlementaire ary misy rehefa nitsofoka tanatina vondrona parlementaire hafa mihitsy zay tena nandika lalàna nitsofoka any vondrona parlementaire IRD ndray rehefa avy eo nefa efa nisalotra maillot hafa zany zay tsy azo atao ao anatin'ny antenimera-pirenena ianao raha vao nandray maillot dia efa inona ianao hatramin'ny farany fa tsy mahazo hoe ohatran'ny tsy tiako re ty maillot ty fa taty ndray ianao maillot miara-manonja indray tsy azo atao zany zay miovaova vondrona parlementaire rehefa na ianao tsy miditra mihitsy dia eo ianao zany mijanona fotsiny tsy miditra eo ianao dia zay hevitra metimety aminao nitoananao makaty ny rivotra dia makany ianao makaty dia manohana makaty miara-mirona eo fotsiny eo zany arakaraka dia ironanao amin'izay fotoan'izay fa io solombaboaka io rehefa vita le zavatra atao miaraka aminao dia mifampiresaka io
manao resaka anjorony ary ny resaka anjorony tsy heninareo fa zahay maheno anazy le resaka anjorony miara amin'ny resaka anjorony aminay reo hoe tena tsy mety ny ataon'ny ralahy reto mametsiny anareo zany na ny solomamboaka avy amin'ny firehana misy anareo hoe tsy mety ny ataonareo ary ny sasany ary tena mametsiny nama mihitsy tsy tokony isorana ntsony reto bandy reto fa tokony isorana amin'ny fomba hafa le fisorana manko misy sansany anankiroa misy le hoe misaotra dia misy koa le hoe misaotra samy hafa ny dikan'ireo misaotra anankiroa reo kana dia hoy zay zalahy hoe ireto minitra reto tsy tokony ohatran'iny fomba fisorana azy hoe tokony isorana amin'le reto finamana gouvernement tokony isorana amin'le dikan'iray faharoa zany hoe zay zany tokony isorana anareo zay ny resaka anjorony zay a resaka anjorony zay tsy tantaraina anareo koa moa fa raha vao tenena le anarana dia ho avy ndray nareo zay hoe fa maninona manao resaka anjorony nareo miaraka amin'iretsy fa reo dia manao resaka anjorony miaraka aminay ary tena hafa mihitsy ilay fomba firesahana rehefa ty anjorony aty ilay samy solombaombahoaka no miresaka fa inareo dia voafosa tsy hita maso e fosafosa maivana ty ambady ty navatra be da be ne ny enina ety ambadika ty amin'ny fosafosa maivana fa sao dia verinareo fa tsy hoe tena karazana fosafosa maivana mihitsy miainga ato ambadika ato rehefa tsy le eo aminareo fa avy eo ny solombaomboaka le pombanareo dia makery aminareo dia mitsikitsiky eo izy dia tena tsaratsara velatsy eo izy zany le mety tsara vela tsy maivana koa izy eo aminareo dia mety ny fiarahana eo fa rehefa mikisaka eo izy ny ao am-pony mivoaka mihitsy aty amin'le resaka anjorony aty zay tsy heninareo zay zavatra zay le izy koa moa tsy ampitaina aminareo fa aloha koa nareo zany mba tsy maheno any fa aloha zany zay zavatra zay raisinay ho anay fotsiny zay mahafantatra hoe iza nanao inona iza no nyteny inona rehefa ty amin'ny sisiny zay mikasika nareo mpikambana amin'ny gouvernement ka zavatra ohatr' zany le mahatonga antsika mametraka hoe normal le prime ministre lehibe ny gouvernement raha tsy mamaly an'le fanontaniana fa ny akapofona dia zavatra hafa mihitsy no mivaliana fa alefantsika aloha ny fanontaniana napetraky maître Anitra Razafimanatsora efa vonina jesy ya le fanontaniana fotsiny aloha ka le fanontaniana aloha ny alefantsika dia alefako ngamba fanontaniako rehefa aveo satria na le valiny arenge le fotoana somary rehefa lasalasa ihany fa andro manaraka tsika mandefa an'le valiny fa reo fanontaniana reo zany a tsy voavaly misy niny prime ministre zany aloha zany eto le teny antsika nareo afaka mihaino an'le valiten'ny prime ministre amin'le satria io nge ao anatin'ny tahiry tsary ny TVM dia hitanareo akoho valiny le valiny le izy zany hitanareo fa apetraka eo le fanontaniana dia tondrana fanazavana ny fanontaniana napetraka ny solomamboaka Anitra Razafimanatsora zany rahantsika zao dia aveo somary komantena dia fanontaniana napetraka koa fa ilay mahakasika amin'ny prime ministre ny tena oraisitsika ao anatin'izay ndao ary ho an'ny ministry ny environnement potika tanteraka ny tontolo iainana indrindra ny ala amin'ny parc nationaux tao anatin'ny roa taona zay tsy hita ny zavatra mivaingana mikasika an'izay ady atao zay fa ny mampalaza ny ministera dia ny resaka népotisme sy favoritisme fa tsy misy asa tena concret ary amin'ny resaka an'ireo mpamatsy voly zahay dia marobe no mitaraina momba izany satria be dia be ny vola atotonao inona no azonao ambara mikasika an'izay ya ialana tsiny a fa lasa petraka teo amin'le hoan'ny ministry ny tontolo iainana le izy fa ho averintsika tena hoe le fanontaniana ray manontolo iny zany tao anatin'ny fanontaniana napetraky ny solomamboaka Anitra Razafimanatsora fa le hoe iny rehefa aveo jerevantsika raha tratratsika le valiny le valiny iny fa le
fantaniana ray manontolo dia misy fantaniana ho ampramisy averintsika mihitsy zany hoe inona daholo ny fantaniana napetraky ny solomamboaka antra razafimanatsota ao anatin'la 3 minitra zay fantaniana rehetrarehetra zay no alefatsika aloha fa ao anatiny iny le resaka ho an'ny ministre ny tontolo iainana iny fa rehefa aveo manko mitsemboka be koa ny ministre ny tontolo iainana le ministre fitsarana ihany mitovy mihitsy dimy mihitsy hoe kianjan'izy ary ty rezany ty magataka fa elatsiny apabe maso mihitsy ditsika kalomosy ianao voalalalao zany ministre ny tontolo iainana zany ange raha eo amin'ny sehatra ara-politika alahatra ao amin'ny solomamboaka antra razafy manatsoa dia ny anankiray mpanao boly pokotany dia nyray efa manao boly tia mamasiny zay zany izy raha alahatra eo akianja hoe ity mpanao boly pokotany ty ve ny andrefy an'ity ekipe nationale ty tsy mitovy mihitsy ianao nalatsaka be ny tanàna mety tsy lany samy hafa mihitsy le izy ary ny sehatra ara-politika ny traika efa politika ianao tsy mbola madika tatatra kory ao anatin'le izy zany raha ohatra ka zay ny tena azo iresahana azy ny ministre ny tontolo iainana fa zany hoe io moa zany ny tonga am'le hoe milatsaka tsy fantatra vezany latsahany avy any dia ministre ny tontolo iainana aloha dia tsika ino ny ministre ny tontolo iainana fa raha ohatra ka ny olon-dehibe ny anontanytsika dia manaikitsika hoe manana traika efa ara-politika ary fantatra hoe taiza fa raha le aty amin'le ankizy niditra ao amin'ny tontolo politika androany dia tena mbola tsy misy vesatra ara-politika mihitsy ao ambadika mba azo andrefesana azy hoe mba nanao inona teo amin'ny tontolo politika moa tony ministre ny tontolo iainana tony fa averintsika le fantaniana feno mialohan'le iresantsika n'le resaka tontolo iainana fotsiny rehefa aveo fa andao aloha averintsika ilay fantaniana feno napetraky ny ministre napetraky ny solomamboaka anitra razafy manatsoa satria ao anatin'izay izy no miresaka ao an'ny prime ministre izay fantaniana tsy nazahombalo zany akabiazy amin'ny fantaniana napetraka tamin'ny prime ministre lehibe ny gouvernement tandao ary mbola miandry kely ony fa mbola tsy vonona le izy fa mbola namboarina kely ao anatin'izay zavatra zay ka io zany rehefa manomboka memarefo ny mpitondra rehefa manomboka memarefo ny mpitondra dia manomboka tsy tohinina io zay le natonga zay le natonga atsika nyteny hoe anaonao foana zao rehefa aveo satria zay le izy rehefa manomboka hitan'ny olona ny lesoka dia tsy ndromin'ny olona any amin'le marary ianao dia ny afarahanao zany ianao manao foana satria tsy mafehtena ntsony ianao zany tsy mafehtena ka iny taratra ilay ataontsika hoe farefony le fanjakana hoe zavatra mitranga rehetrarehetra reny izy midonaka reny zany tena taratry ny farefony le fanjakana mihitsy reny fa tena mafinatra mijery le ministre midonaka nena zany moa rangaty mbola tokony hotratratsika le valen'le alefatsika fa ino zany tenozao tena mahagaga solomamboaka ihany izy taefa le anisan'le ministera tena tsy maholo mihitsy midonaka tanteraka mihitsy tena ao andao rena raha tsika le 3 minitra ny solomamboaka antra razafy manatsoa fantaniana apetraka voalohany a ministry ny fahasalamana rovina no avoaka ny mangarahara rehetra mikasika ny vola azo ny ministera ny fahasalamana sy ny nampiasana azy sy ny fournisseur rehetra na azo ny marché mikasika ny ady natao tamin'ny covid-19 fantaniana faharoa rovina ny vaksiny manaraka ny tonga dia inona le vaksiny ho avy ho an'ny ministera ny serasera ovina no azo ny mahazo ny anjara ny hiditra ao amin'ny RNM sy ny TVM ny official ny mpanohitra ofisialy zavatra maharitra fa tsy zavatra mandalo kely akory zany zay no adiny edinareo tamin'ny fotoan'androny ho an'ny seg andrematoa seg inona moa le tena olanao amin'ny solombavam-bahoaka indrindra fa ny solombavam-bahoaka ny mpanohitra fantaniana avy amin'ny olona zandary maro rehefa misotro ronono ve dia mbola afaka mibaiko sy mbola manao akanjo mahazandary ofisialy azy mikasika ny saigany azonao ambara ve mikasika n'le trano joalajoala be zay ataonao zao avaizany vola mba tsara fantatra mangarahara momba n'izany mikasika ny ministry ny vola
ho an'ny androm-panjakana lehibe toy izao izay manapaka ny volan'ny teti-bolam-panjakana, maninona no ampijalianareo toy izao ny antemeram-pirenena, maniandry mangataka vao afaka miasa fa tianareo mihitsy hoe mandadilady ny androm-panjakana toy izao, manao tsinitsinina ny solombavambahoaka sy ny lehibe nyty androm-panjakana ity. Ho an'ny ministry ny environnement, potika tanteraka ny tontolo iainana indrindra ny ala amin'ny parc nationaux tao anatin'ny roa taona zay. Tsy hita ny zavatra mivaingana mikasika an'izay ady atao izay, fa ny mampalaza ny ministera dia ny resaka népotisme sy favoritisme, fa tsy misy asa tena concret. Ary raha miresaka an'ireo mpamatsy vola zahay dia marobe no mitaraina momba izany satria be dia be ny vola atotonao. Inona no azonao ambara mikasika an'izay? Mikasika ny ministère de l'énergie sy ny rano izay voakasika ny JIRAMA. Fantatsika fa ny JIRAMA dia JIRAMAT no anarany. Ny rano tsy mandeha jiro tapaka. Isan'andro misy fitaraina ny olona marobe, ary raha mijery ny tao anatin'ny LFI zahay, tao anatin'ny LFR, tsy mahafapo zany ny zavatra mety miasa ho an'ny JIRAMA noho ny antony voalazanareo, kanefa ny vahoaka poretina amin'ny resaka faktura isan'andro miakatra na tara dia tapaka foana. Inona ambarao mazava tsara ny olana tena mitranga mikasika ny JIRAMA, fa aza saritsaromana fotsiny hoe tsy mahazo manao subvention intsony. Zay ny fanontaniana napetraky ny honorable Antra Razafy Manantsoa, dia atoytsika amin'izay question zay ny fanontaniako zany ao aorianan'izay, satria reo le tenentsika hoe le fanontaniana mety efa any amin'le ministre sy mety efa any amin'ny prime ministre, dia misy tsy mivaly zany reo fanontaniana reo sasa fa lasa na mivaly fa tonga dia misy mitsemboka be. Iny le tiatsika ho apotra eo manko rehefa aveo le izy ohatrany ahoana fipetraky le izy ao anatin'ilay ady-hevitra. Ny solombavambahoaka Antra Razafy Manantsoa nametraka tamin'ny prime ministre ary amin'ilay anjara fitenena ny vondrona parlementaire isan'isany, izay nentiako Madagasikara moa zany nizaraina roa, ny ampahany voalohany nentin'ny filohan'ny vondrona parlementaire, dia ny ampahany faharoa nentin'ny solombavambahoaka Antra Razafy Manantsoa, zay azo atao tsara araky ny fipetra sy fitsipika zany tao anatin'ilay fivoriana hoe azo delegena amina solombavambahoaka hafa ny ampahan'le fotoana raha ohatra ka ho zarainy ilay filohan'ny vondrona parlementaire dia ny intima zany nizaraina roa, dia tao anatin'izay nametraka fanontaniana ho an'ny prime ministre lehibe ny gouvernement, fa le fanontaniana napetrako tao anatin'ny 3 minitra anjarako sy ny anjara ny solombavambahoaka Boriboritany faharoa, solombavambahoaka Rastany, satria tsy tao toerana dia nampitondra fitenenana. Zay no raha antsika rehetra efa voninao le izy manohy an'ilay fanontaniana teo, dia rehefa aveo hitondrantsika commentaire le izy anankiroa mitambatra zany, le fanontaniana anankiroa mitambatra mandra-pamenemamera nareo indray an'ilay valin'ireo fanontaniana reo arahantsika zany le fanontaniana dahoara. Sotra raha-matokoloana amin'ny fitenena. Ny fanontaniana voalohany Andriamato prime ministre lehibe ny gouvernement, mba omeo Andriamato prime ministre ny antony tsy andoavanareo ny volan'ireo mpandraharaha tamin'ny fond d'entretien routier, dia nafantatra fa taratasy avy any aminao nalefa tao amin'ny trésor manakana an'le fandoavana an'le vola. Inona le tena antony marina? Zay zany fanontaniana voalohany. Ho an'ny prime ministre lehibe ny gouvernement ihany, firy marina ny trosan'ny pétrolier amin'izao fotoana izao amintsika, satria efa manomboka mananontany amin'ny fampiakarana amin'ny vidin'ny solika raha ny fanambarana ataony eo anivon'ny OMH. Nidina ny solika tsy mipotra ny OMH, miakatra ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena, manomboka mipotra ny OMH miresaka andeha ampiakatra ny vidin'ny solika indray venareo. An'ny ministry ny fambolena nisy fahampitehana
lakan-drano be da be tao amin'ny Valemariana PC15 tsisy fanamboarana le izy hatramin'izao midina amin'ny vokabary. Inona ny zavatra hoentinareo anarenaneo amin'ity taom-pamolena manaraka ty 100 000 tonnes ny gapitsika amin'izao. Ministry ny varotra efa manomana fanafarana vary ve tsika, mila valana zay. Ministry ny fambolena ihany nisy fananana taonareo nanomezana vola baoritra tany Anjozoro be fa tsy azon'ireo lauréat reo io vola io hatramin'izao manomboka amin'ny million d'ariary. Eo amin'ny 70 nazo anazy Ambatondra Zaka manana eny. Aiza le volan'io volana azo loka tamin'ny fananana fambolena io, fambolem-bary. Andriamatoa ministry ny fambolena. Ministry ny rano. Mba omeo anay ny mikasika ny reva forage. Hatraizitsika amin'izao fotoana izao amin'ilay 350 forage. Zay tokony natao ny reva forage io nefa le anaran'le orinasa ary amin'izao efa miova. Any amin'ny faty diana mailaka sy ny sisa Sofia iny nanaovana anazy. Mila fatarina hoe makaizy ireny satria nandaniam-bola. Hoe firy ny vita, inona tsy mahavita ny amin'ny raha ohatra ka misy tsy vita le 970. Ny ministry ny fitantanam-bola. Le rapatriement de devise tompoko natsiponareo any amin'ny prime ministre lehibe ny gouvernement. Eo nareo afaka miteny nandefa nakany tokoa nareo fa maninona tsy alefaneo amin'ny primature makaty aminay aty amin'ny teny mera-pirenena ny mikasika an'izay. Mangarahara Andriamatoa ministra. Raha ny eo taminay ny teknisiany ministera fitantanam-bola dia ny teny izy teo amin'ny fandaniana kapobeny fa efa niova le taremarka ho an'ny taona 2024 fa 8 000 milliards d'ariary. Mijerinao GT zay natongavana eto mbola le 6 000 milliards d'ariary ny ao. Avy aiza 2 000 milliards d'ariary elanelan'izay inona io financement io mbola mafata koa hoe firy marina kay ny PIB isam-batan'olona tsika. Raminy napita taminao ve izy? Ento Député izy io? Député Rastany. Rastany? Deuxième arrondissement. Deuxième arrondissement. Menanao ny numéro 98. Numéro 98. Tokony ianao fitenenandroany. Menanao ary ny afaka miteny ianao ho an'ny solombavam-bahoaka izay nanatinanao. Sotra raha matokoloana amin'ny fitenehana. Mikasika an'izay ihany any amin'ny ministry mponina. Marary ny kere no lany atsimo amin'izao fotoana izao. Nanovana ny anarana hoe ministera ny mponina sy ny fihahina ara-tsosialy dia nazahoana fa matsimbola avy amin'ny banky raisam-pirenena nataontsika tao amin'ny FSS. Hatraiza marina ny tatitra tamin'ny ianao niditra teo amin'ny ministera mikasika ny FSS. Firy natokanareo ho any tany amin'ny faritra tsy momba ny FSS io raha matoa ministra. Ministra ny serasera. Aiza ho aiza tsika amin'ny TNT amin'izao fotoana izao. Satria raha nivory ny asam-bomiera dia niresaka ny TNT ho avy zay ohatra nangatsika ilay izy tsy hentsika intsony hatramin'ny androany mikasika le resaka TNT. Mikasika ny ministera ny atanga. Avy aiza marina ilay vola nomena an'ireo ragova satria rehefa nanontanianay io tao anatin'ny asam-bomiera dia niteny ny teknisianina tamin'izay fotoana izay hoe nendray mibary tsy fantako hoe naveza le vola omena ny gouvernoura. Mba mangataka zany zay hoe aveza nakanan'le izy satria tsy fantan'ny teknisianina teo anivon'ny ministera ny fitantanam-bola rehefa napetraka izay fanontaniana izay. Zay ny mikasika ny ministera ny atitany. Mikasika ny resaka politika dia zendana zay zany amin'izao fotoana izao. Hoe inona marina tena tianareo atongavana amin'ny fomba fanoherana eto Madagasikara. Hoe anidovavan'ny mpanohitra ve nareo ka tsisy azo atao mpanohitra raha tsy zay lany solombavam-bahoaka ihany. Nefa be velarana be fanoherana eto amintsika. Misy be ny tanàna mpanohitra. Misy mpanohitra eny an-tanàna mpanohitra. Misy olona hafa ivelan'izay mpanohitra ao anatina antoko. Nefa ny zavatra misy hatreto dia feranareo ary ahidinareo anatin'ny faritra farak'izay kely
ny sehatra ahafahana manohitra eto Madagasikara. Zay mahatonga ny ametraka le fanontaniana hoe ny tsisin'ny fanoherana mihitsy ve ny tanjon'ny fahefana mpanantanteraka hatreto mahatonga n'izay zavatra zay mikatona tanteraka androany. Farany raha ny androm-panjakana misy eto Madagasikara dia eo ampelatananareo avokoa, manomboka avy any amin'ny fahefana mpanantanteraka, fahefana mpanao lalàna, fahefana mpitsara, dia eo ampelatananareo mitondra amin'izao fotoana izao. Ianareo avokoa maro anisa amin'izany. Ny zavatra hita nefa dia tsy mandroso le firenena. Afaka miaiky ve nareo fa tsy mavoto firenena. Eny ary, zay ny fanontaniana anankiroa no nentina tao anatiny iny. Ndray napetraky ny solombavamboaka ny Tarazafy Manantsoa, ndray napetrako tao anatin'le izy naka ny ampampitoana ho an'ny solombavamboaka ny boriboritany faharoa motsika nanoizana n'ilay fanontaniana afana nametraka ny ampahany vitsivitsy amin'ireo zay netreretiny saina ho resahana moa zany fa tena hoe atao haingakaingana koa izy noho ny tsy fahampian'le fotoana satria tapaka foana ny fotoana rehefa mametraka fanontaniana satria lany le izy zany dia zay no miteraka n'ilay ataontsika hoe tsy fitoviana eo amin'ilay fahefana mpanantanteraka zay tonga metrahana fanontaniana sy ilay sombamboaka zay tia fahefana mpanao lalàna mametraka n'le fanontaniana. Ny fanontaniana napetraky ny sombamboaka ny Tarazafy Manantsoa teo dia nazava-be mihitsy le ho an'ny teo anivo ministera serasera hoe oviana no tokony ahazo anjara fitenenana ao amin'ny televiziona mpanjakana sy ny radio mpanjakana ny mpanohitra ofisialy, zany hoe ireo zay nisoratena ho mpanohitra mihitsy zany. Le izy zany le fanontaniana tsy hoe ohatry ny ahoana ny antonantony azahoanay miresaka ao amin'le izy fa mifanontaniana dia oviana no mahazo an'izay fahafahana miresaka ao anazy. Raha ohatra zany ka mamaly tsotra le ministra dia hoe am'ray volana na afaka 3 volana na tsy misy mihitsy, fa tsy nanontany mihitsy hoe inona ny antony tsy azahoanay fitenenana ao satria inona ny fepetra tokony hotakiana aminay vao mahazo miteny ao zay. Raha zay le fepetraky le fanontaniana dia marina zany. Fa le izy hoe oviana, zany hoe fepitoana zany nangatrahana taminy hoe oviana raha mato ministra no afaka mivahiny ao anatin'ilay onjam-peo-mpanjakana izahay zay misoratena amin'ny fomba ofisialy fa mpanohitra ny fitondram-panjakana zay misy amin'izao fotoana izao. Zay zavatra zay zany lay ataontsika hoe ahafahana mahita n'ilay tena any apotsy milokany ireo le fahefana mpanantanteraka reo satria tsy mifanandrify amin'le fanontaniana petraka ao aminy ny valite zay omeny anao satria na izy misalotra kanto sahaza azy mamaly anao na ohatra hoe zavatra tsy anjara ny valiny fa ohatra zany na tsy mamaly fotsiny. Dia misy zao fanontaniana petraka ny maître Tarazafy Manantsoa tao amin'ny ministera ny fahasalamana tsisy valiny ange. Ianao nga manatsikaritra an'izay. Raha ny zavatra manantaniana rehetra reny aloha namaly tsisy namaly an'le valy fanontaniana daholo ireo ministra reo zany. Zay zany aloha zany dia hoe défaillance totale satria tsy araka ny zavatra etsonanareo question réponse ange ny zavatra question mametraka question mametraka fanontaniana sombambahoaka dia mamaly an'iny nareo fa nareo moa zany miala ilany daholo ary tsy mahafehy an'le asa satria zavatra hafa no entina le toe-tsaina hoentina miatrika sombambahoaka mihitsy no hafa hoe ho an'ny sombambahoaka mpanohana fitondrana dia nareo dia misaotra sy makasitraka fotsiny dia mamaly dia misaotra nareo zay fa tena makahirana zay. Fa raha vao mpanohitra no miteny dia mamaly bontany anareo zay le resantsika foana hoe manohitra mpanohitra dia tena tsy le efa resantsika foana le lalam-pandroena moa zany hitsakisahanareo hatrany faratapony zany manitsakisaka an'io dia mitohy ihany le efa hitsakitsahana lalam-pandroenana tsy olana efa mahazatra anay zany hitsahanareo zany foana ny lalàna fa ho an'le vahoaka zay mihaino anareo amin'izay marinareo fa tsy manana an'le voina moa zany voafehy an'le hoe principe de redevabilité fa hoe satria nareo fahefana mpanantanteraka fa tadidio tsara fa ianareo no mitondra ny feoan'ny filoham-pirenena zay lany raha zay nareo fa lany tamin'ny fomba ara-démocratique iny zany dia voafatotra le principe de redevabilité mila mamaly ny zavatra ataonareo ao anatin'io fitondram-panjakana io ary ny anjara andraikitry ny solombavambahoaka zay manontany
io nge tadidio tsara fa solombavam-bahoaka tsy le vata tena mijoro eo no tena izy fa mitondra teniny reo olona zay vahoaka amin'ny maha solombavam-bahoaka ny Madagasikara anazy tsy hoe olona ao tany voalohany fotsiny no mitondra afatra na miteny fa misy olona marobe ary izay no anisan'ny teneniko foana hoe tsy mahay an'izay asa zay na ny fahefanam-panatanteraka raha hoe adidiny ary tena hoe obligé izy mamaly voatery izy mamaly ny fanontaniany solombavam-bahoaka rehefa tsy mahavaly ny valiny fanontaniany solombavam-bahoaka izy dia mieritrereta zany mialahy eo amin'ny toerana io fa tsy izy ianao zany mandany ny volam-bahoaka fotsiny ianao mandany ny volam-panjakana fotsiny ianao mandany ny volan'ny contribuable fotsiny tsy alehany ozy izy ny ankizy tsy mahavita azy eto moa zany hoe tonga fofona ny ministry ny tontolo iainana alefatsika alefatsika fa lava be matsy ny zavatra oresako eto ary ny anaran'olona be de be dia eto any amaly anao raha matoa ministra dia amaly an'io ianao ary ho ataoko taratasy ko raha mbola ilaina koa ary anontany ianao fisiko an'iny zavatra fanontaniako iny satria asio antetateniera-pirenena sitsika daholo iza daholo reto olona reto ny roa mpihavananao amin'ireo olona rehetra reo dia mivoaka ianao zany iny no nitady dia ho avoakanay le izy ary io teneniko anao fa tsy maitra ianitra no namoakan'io fa olona vao aminareo ihany zay nge tsy manana ny accès ao anatin'ny anaran'ny olona rehetra zay nomenareo eo na SP io na directeur régional io na membre ny cabinet io na inona io be de be le anarana ao anatiny ao manana roa mpihavana aminao daholo zany olona zany ka aza mitady aza mangaro biby an-davaka ianao no anao excuse publique amin'izay fotoana zay anazava eo anatrehan'ny prime ministre sy ny filohan'ny république hoe tena marina ke le voalaza fa misy népotisme grave be atao anatin'ity ministère ty fa le zavatra mitranga raha ohatra nge hoe mandeha tsara ny fiarovana ny tontolo iainana reare mantsy ny tao le ministre ny tontolo iainana za tsy manana fandraisana anazy manokana tsy idirany mihitsy zany fa anisany tena hoe mba mahasarotiny ny resaka tontolo ny iainana fa tao anatin'ny telo taona zay midory tanety zany tena miopampana be ary nisy chiffre nisy fanoharana mihitsy eto zany hoe ohatra ny kianjana fanaovana foot ndasa aloha averiko eto mihitsy moa le izy zany fa misy statistique izay navoaka ny hoe impiry raha be an'ny tontolo iainana ny ala arovana na ny alanjava ina moa zany ny parc national na ny zone na aire protégé reny zany may tsy resaka fotsiny efa resantsika ny resaka tany amorondava iny ny le amin'ny parc ny Antomena fa be de be izy misy hoe 102 hectares may tsy misy fandraisana andraikitra tsy misy ninina azo atao dia oeraoera no ataon'le ministra sy filazana foana hoe nambolo azo zay
tary namboly misy taremarika nomena nge le tamin'ny fambolekady tsy hita hoe ay zary zany balin'izay firy tamin'ireny nitratra ny tanjona ka ny fambolekazo tsy midika mihitsy fa hoe raha mamboly azo ianao dia tsy misy ny doro tanety tsy misy ny doro ala tsy misy ny fanombana ny akarafantsika tsy misy ny fanombana reny air protégé reny fa reny suivi ny fanaraha-maso ny fambolekazo reny hoe 4% reny azo reny moa ny tena maniry ary mame ala sy masolo an'ireny ala reny toerana mahita voadoro reny ary misy vola be resahana foana nke ao anatin'io hoe tsika nge ny fanjakana tsy mame vola za raha mame vola dia kely hierovana ny tontolo iainana tontolo iainana ngezandrindra zay eto Madagasikara aloha zany raha vao miresaka tontolo iainana dia reny ala voajanahary reny ala arovana reny parc national reny fidiram-bola vahiny daholo reny fa raha mbola hiresaka doro tanety fanaovana tavy sy ny sisa tsika mbola hafa koa zay fa io tsy vitany oeraoera hoe any anatin'ny tambajotra serasera ianao ny makasary dia mampiseho sary hoe tena hoe miasa tsy izay le izy fa misy ho tompona ndraikitra reny toerana reny vondrona ifotony reny vondron'olona ifotony voi reny be dia be nge reny zavatra reny nitrange fa tsy vitan'izay fotsiny ho ia le izy fa aleo alefantsika daholo le feu rehetrarehetra aloha dia raha tsy vitantsika androany mamaly an'io dia verenantsika indray io nga io mbola lavalava mihitsy ny resahana anazy fa ny manomana an'le valiteny manko tsika eo zao manomana an'le valiteny zany a dia alefantsika le valiteny ny valiteny ny ministry ny tontolo iainana zany nefa vonina dia aleoloha raha tsika nge le teniny hoe inona zavatra teneny taorina n'le fanontaniana napetraka taminy zany a dia niakapofina be izy tena niakapofina be tapahantsika hatreo amin'le miakapofina fotsiny izy rehefa aveo angamba mba tsy halavan'le fotoana satria le izy mamaly an'le fanontaniana hafa reny tsy dia ana fa le izy le niakapofina mihitsy ny ilayntsika jesia alefazy aloha dia miteny zay hoe hatreo dia tapahantsika hatreo ay miandro kely mbola miandro kely fa zavatra anankiray nafinaritra ao anatin'le izy fotsiny maître dia hoe izy rehetra ke zany miara-manonja daholo satria izy foana ny référence izy rehetra zany dia miara-manonja daholo kopakopatananao anareo anareo ministre sy membre gouvernement tamianao na isan'andro sy zay asaina miaino atsika moa zany mety hoe misy olona koa asaina miaino atsika mihitsy zany dia miaino eo zany ka dia iny moa le tenentsika foana rehefa ataon'iny a dia efio fakandro na te ienina sy te eny dia tsy maintsy miaino satria asaina miaino fa izareo zany dia miaina ary tsy mienatra mihitsy zareo no miteny hoe ao amin'ny onjam-peo anareo moa zany na ao amin'ny radio anareo na ao amin'ny fandaranareo zay zany ny avalin'ireo olona reo rehefa mamaly zany idiotsika hoe ary miaino daholo ke zany nareo tsara ka tsara rehefa miaino tsara ke le miaino tsara le miaino mba ahafahanareo maheno hoe ina le zavatra hoentina eto ao anatin'le izy ary zay mahatonga anareo mandany lay fanontaniana apetraky ny maître Andrazafa Mantsoa hoe ovina ny aty amin'ny fanoherana ofisialy no tokony ahazo anjara fitenenana ao amin'ny radio-mpanjakana sy ny fahitalavim-panjakana ary tsy hoe indray mandeha fa tena hoe mitohy dia nitahotrareo an'ilay ataontsika hoe zavatra ohatra an'izao mba tsy antsona raha nga le telefona aloha fa mbola manao fandaharana ipiry efa asehako foana izy zany mbola miantsy ihany ka le izy zany mba misy fotoana koa zany tokony fantaran'le mpiantso rehefa amin'ny fotoana ohatran'izao manao fandaharana retolo reto dia mba tsy miantso aloha zany eo dia ny zavatra tiatsika tenena zany dia hoe lay fandarana zay ataona eto dia atahoranareo le izy atahoranareo hoen'ny olona any amin'ny faritra nefa na atahoranareo hoen'ny olona any amin'ny faritra dia zay tsy hanomezanareo anjara fitenenana ty amin'ny fanoherana ieno any foana nge io e ary zao ny mahadiso hevitra anareo mihitsy dia ity arakaraky ny anakananareo ny enon'ny olona anay no malina ny olona hiaino anay iny zany tena hoe ampabe masonareo ny mandaa tsy te ampiain'ny olona anay dia ozy izy le olona hoe fa maninona tokoa iny tsy omenareo sehatra re olona reo fa inona marina ny atahoranareo an'ire olona reo dia voame zany ny olona lina amin'le zavatra teneninay dia eo ny olona no mitady hoe aiza ny ahitana sy fomba hahafahana miaino an'ire olona reo dia izy no mitady amin'ny moyen
en propre moyen zany hoe ahoana no ahafahana miaino miara-manonjy, ahoana no mahafahana ny teny nambarany président ny mpanohitra, ahoana ny ahafahana miaino zavatra teneniny ireo any amin'ny fanoerana. Izy nge rehefa tsy menareo dia mitady ny olona ary raha ohatra ka zavatra tsy maresy lahatra ny nataonay ty tena proof ahitana amin'ny faiblesse-nareo a. Raha zavatra tsy maresy lahatra ny zavatra resahanay eto inona kay ny anonareo ny zavatra tsy maresy lahatra na ianareo ary miaino anay tsy voahafinareo mihitsy miaino anay nareo. Raha ohatra ka miteniteny foana zay na tsy maresy lahatra olona le zavatra tenenina eto tonga dia izy nareo za miaino andreo fa olona mirediredy reo fa nareo ary miaino anay satria tsy maintsy ianony zay ny antony. Matahotra an'le opinion nareo satria manaraka anay ny opinion, miaino anay le vahoaka dia io ankizy tsy zakanareo io. Dia rehefa antenareo oviana no tokony ahazo anjara fitenenana ao anatin'ny radio-mpanjakana sy fahitana-panjakana zay dia tena mandaa mafy mihitsy reo ka afaka omena fa tsy mahazo mitena reo raha reny zavatra teneninareo re nga zavatra tenenina nge zavatra anankiray be da be nge zavatra teneninay tsy anankiray fa tsara ao zay raha miteniteny foana rehefa miteny ao anatin'le izy afaka miteny mihitsy nareo efa nomenay nareo fa niteniteny foana nareo a dia tsy azonao mena ntsony fa le izy nge na tianareo na tsy tianareo le olona mihitsy no te hiaino anay zay le tsy azonareo anatin'izy. Dia zay le tsy fahaizana politika any aminareo tsy makalesina amin'ny zavatra tsy nety nataony teo aloha. Zay le mahatonga na ny teny namerina sy nampatsiahy teo hoe mampatsiahy efa eny koa zany fitenenana zany satria Zoukbe Rolimersa efa niteny an'izay dia le fahadisoana nataony dia mbola averinao nefa ianao tamin'izay fotoana zay afaka ny tsara anazy hoe tsy mety zany nataony Zoukbe zany tsy anomezana tsina anazy. Fa zay ny nataony fa ianao aty ariana mandimby no mahatsapa hoe ko satria tsy netiny nataony dia tsy mamerina an'izay fa ny zavatra misy mamerina koa ianao zany an'le zavatra tsy mety zay nataony. Dia zay zavatra zay le tiatsika tenenina hoe raha ohatra ka tsy misy makalesona dia ny teo ihany ny teo ary tsy mivoatritsika ary ty dia tadidio tsara fa tsy hoe resaka ina moa ty intérêt n'olona anankiray no resahana ao anatin'izany. Ianao nge solomahamboaka zany mitondra feon'olona be da be dia ohatran'le fantany napetraka maitranitra hoe fantanina ozy izy avy amina zandary nazahoana anazy efa tondrony mihitsy zany hoe iza no nanome an'le fantaniana taty aminy izy zany amin'ny fotoana io dia misalotra an'le akanjony masolom-bavambahoaka azy ka napitany filaminana ary dia vahoaka io zany no niteny taminy hoe mba hapetrao amin'ny segy raha matosolo-bahoaka ity fantaniana ity hoe azo atao ve zay nge le fanontaniana napetrany hoe inona ny azonao ambara zany hoe raha ohatra ka mpitandro filaminana efa misotro ronono ve dia mbola mahazo manao fanamina ary mibaiko ny mpitandro filaminana perinasa dia tsy tokony tsy hitako mihitsy hidirany dondrona sy ny mahay ao anatin'izany fa mamaly fotsy ianao hoe